tena nafaty ny olona teto ambony tany zay efa nanomboka tany amin'ny andron'ny ady masiaiva dia osany na vitana na foana an'ilay fahotana zay hevitra nampisaraka teo amin'ny dadayay ava dia osany tsara omena fitiavana ka fa ny ompitiavana ny ao zao amin'izay tsy rairay samy manana ny tahaka ny mpivady ao atokantrano zao dia samy malala ny secret tiavana anazy iny zay le hoe malala ny secret tiavana anazy mahafantatra hoe tiany ty vady tia tiany tsy tiany tiany karana dia anjarany amin'izay ho ataonao iny akasika anao dia anao zany ifankaty dia ny tsirairay avy ka ny ato amin'ny ao sao fitiavana no mandeha fa tsy misy resaka fanerena velively mihitsy fa tena fitiavana zay le izy hoe enao ny teny marina famonjena fanaty dia safidy amin'izay hoe anantona anao araba soa araba tsara tsy anantona anao dia fa samy mizaka mivokana inge io tsy anantona anao zany dia fa tatazy koa zany no vokany zany satria ity tsinona tsy vitany hoe tsy anantona dia hoe samy amin'izao dia samy mipetraka fotsiny amin'ny anina any fa ity tena efa hoe alerte zany tena efa hoe loza ny anjo ary tia re mbola tiany Sylvia mbola hoe fitiavana hoe ity ne mahazo anareo raha ohatra nareo ka tsy anantona ny ao sao zany efa tena hoe safidy anankiroa tena efa hoe mazava tsara mihitsy zany lalanao hoe raha ato ny aleko dia afitra ary raha ato ny aleko dia efa reny ny loza manjony tany reny zany no hitady moa zany hoe tena tsy moramora ny reny zany hoe mbola hita amin'ny télé izy ara ny reny efa hoe mampivarahontsana ny kay zany zavatra tany avelan'ny tany hoe kay tena mafy zany ahoana raha dia nefa matetika tsika amin'ny teny ahoana raha ireny misy ato Madagasikara nefany efa ho avy amin'izay izy ireny ary efa ho avy amin'izay ny anjaran'ny Madagasikara ka zay mahatonga ny olona hoe antsoantso faraparany kofina faraparany nareo izay efa resy lahatra ny fampianarany ao sao manatona aingana aza mangatakandro tsony aza miandriandro hoe vadina zanaka ho resy lahatra zany efa samy miara-maheno ao tokantrano ao samy manaraka tsara ny RTVSFF fa rehefa ianao aloha zany resy lahatra ianao mitapa-kevitra dia soratany anaranao fa zareo ve moa rehefa resy lahatra izy ve tsy anantona ihany fa ianao aloha ny resy lahatra dia soratany anaranao fa zareo avy eo manaraka ihany fa rehefa tonga tokoa ny reny loza reny ngamo akiandriandry vady aman-janaka tsoa fa rehefa tonga neny amin'izany efa samy manavitry ny ainy samy manao zay avitra ny tenany sisany rehefa amin'izany mba tsy siny hoe sao dia maty dia samy manavitra ny tenany fa tsisy tsony andeha isaringoringotra vady aman-janaka tsony dia ohatra an'izay ihany koa ty famonjena fanahy ty tsisy avonjy hoe tsisy afaka hoe avonjy mifanahinao zany fa ianao no manantona aty dia ianao no mitondra ilay fanahy satria ilay fanahy ao anatinao fa tsy ao anatin'ny zanakanao na ao anatin'ny vadinao fa ilay fanahy ao anatinao dia ianao no mitondra azy makaty manantona aty amin'ny ao sa manoratra ny anarana amin'izay voavonjy ilay fanahy izay indrindra marina mihitsy izay presque satria dia tena hoe samby tsirairay aby tompon'ilay fanahy ao anatiny ary iny le teneny ambassadeur-ny ao sao le fanahy vonjena nge any anatinareo tsirairay avy any anisany hoe tsy mora le asa ataony ambassadeur-ny ao sao ary marina zany satria tsy hoe izy akory nandeha hiambina isam-batan'olona ahoana tokoa moa zany satria misy zao nefa zanak'Andriamanitra any amin'ny France any any Togo any amin'ny firenena ivelany any izy eto Madagasikara dia ahoana zany andeha ataony ivezivezy isan'andro ve zany hoe andeha akary ahoana andeha hitsidika isa-tokantrano fa zay le hoe asambaram-be ato amin'ny fanjakana ao sao ato amin'ny ao sao dia le fananana fanahy masina iny kosa aloha dia efa mazava fa avy ao amin'ny ambassadeur-ny ao sao izy iny no mandeha zany hoe avy any amin'ny daday avasy ao sao dia ao amin'ny ambassadeur-ny ao sao no toby itoeran'ny fanahy masina dia zay mandray any ao sao tibiany ao sao ka ataony ambassadeur-ny ao sao Batisa dia iny amin'izay indray izy mandefa anazy any amin'izay tibiany ao sao zay le hoe ambassadeur-ny ao sao lehibe mitaritafika izy ary misy namany ary zandrina zay miaraka aminazy ihany koa zay tsy hita maso fa ny ambassadeur sao ny hitantsika maso zay le niteneny hoe tsy reranga zay eto aminareo fa misy namana ary zay anisany manatanteraka ny asa rehetra manerana an'izao tontolo izao zany hoe efa programan'Andriamanitra daholo mandeha eto ambony tany amin'izao zavatra monsieur izao dia zay le hoe efa mandenga fahamaliany dadayay ava efa mandenga fandringanana sy ny fanapitihany fa ho an'ny tsirairay avy kosa zay mbola hoe tonga saina
aza miandry andro tsony aleo mamonjy mifanahy aleo voavonjy mifanahy iainam-piadana iverina eo amin'le namoronasa izy eo ampilatanan'le namoronasa ho tonga konan'Andriamanitra zany angeny tena asambarany zany le hoe tsy voavidy volana arena ary anisan'ny tena hoe averentsika ihany tenin'ny Elon Musk hoe tsy voavidy volany asambarana tena marina zany fa zao azo iainana le izy fa mitongava aty amin'ny AOSA. Tena hoe hafa mihitsy zany miaraka amin'ny AOSA. Aty ianao tonga dia hoe mahazo fahasambarana ho azy ianao miaraka amin'ny AOSA. Fa tsy ato amin'ny AOSA ne Sylvie reny hoe mamoromorona lanonana, mandeha any amin'ny resaka hoe boîte de nuit, miloka ianao mba ahafahanao ahazoanao fifaliana. Mandeha makany amin'ny resaka hoe fijangajangana fifaliana ne dia tavina ao anatin'ireny Sylvie fa raha fahoriana no hoe dia tavina ao anatin'ireny tsy mino angamba fa tsy hanao an'ireny izany izy fatako efa fatany lozany azoko amin'ity fa te hitady fifaliana izy te hitady fiadanana izy izay mahatonga anazy hoe manao an'ireny nefa ny avy eo tsy fantany satria tsy mahita izy dia avy eo mivady avy eo lasa avy eo nefa zavatra hafa zava-doza fahoriana ao anazy indray raha avy eo ny hitany ohatra ny hoe mandeha makany amin'ny resaka hoe alim-pandihizana izy zao dia nefa rany avy eo nefany miady misaviritaka miady lehilahy miady vehivavy mamo mifandratra amin'izay nefa rany avy eo amin'izay moa misy mifaratra ny amin'ny fanindromana any sy ny karazany izany hoe mifara amin'izay ny zavatra hitan'ny zareo zany nefa fiadanana ny karohany farany farany tamin'ireny ve Sylvie andeha ninona any izy tsy tokony ho any ary izy raha ny farany tamin'izay izany hoe ato amin'ny AOSA ihany misy fifaliana ary tonga dia hoe fifaliana tonga ho azy ao anatinao vokatry le fiarahana amin'ny AOSA. Fa ny tsy ato amin'ny AOSA dia fa reny hita reny miaraka amin'ny Andriamanitra tsy izy mamorona fifaliana mitady fifaliana hoe ahoana ny atao mba hampifalifaly ny saina sy ny fo nefany tsy izy fa reny indray raha vao hita zareo hoe loza ho anazy fiadivana miady hatrano sy ny karazany. Tena marina mihitsy izany Priska ka izay le izy zay hoe aza mangatakandro ho an'izay tiby any AOSA andeo mamonjy mifanahy efa kely ho sisy tena kely dia kely sisa fa dia tena hoe aza variana ntsony amin'izao tontolo izao hoe aza ianao moa variana fotsiny hoe hojanona mpakafe sy mpanaraka iny moa le fantenena omaly hoe safidiny tsirairay avy io misy moa raha ohatra hoe hijery tele fotsiny izy tena hoe fialam-boliny tsy haiko izay filinana ao anatin'ilay izy dia fa anazy izy zany fa raha hoe tena hijery ka tena te hamonjy an'ilay fanahy aza mipetrapetraka ntsony tsy fotoana hipetrapetrahana ntsony zao fa mandray décision fanapa-kevitra entitra hoe anaraka ny AOSA za dia roito ny dia aza miverin-dalana ntsony zay le hoe taovy diana lakana hoe lakana rehefa roso iny dia fa tsy miverina zay le tongotra miandakana tsy miverina ntsony dia ataovy manahaka izay koa rehefa hoe tapa-kevitra hiaraka amin'ny AOSA aza vela isa asakana ntsony na fijaliana na fahoriana fa zany zavatra misy angeo an'ny olona tena hoe ohatra fotsiny zao an'ny mpiasa karera mangady lavaka any firy metatra ary tsy vitany hoe milatsaka fa any eny mitsofotsofokany dia nefany misy matotototry ny tany any mitady safira mitady volamena amin'ny inona daholo avy eo nefa iny azo avy any nga inona voavidy asambarana nga inona azahoana fiadanana fa dia izay le hoe na tsy amboan-tava no hinanana fa tsy misy fahasambarana zany fa atao amin'ny fanjakana AOSA na mahantra ianao na manana ianao dia zao hoe tiany AOSA be ary tsy nisy ny manavakavaka tsy nisy hoe zay mpanan-karena ihany mahazo fifaliana ambonimbony dia zay mahantrandra mahazo fifaliana hoe eo tsy misy an'izany fa mitovy le fifaliana zay le miverina amin'ny état initial satria zay nge le programme ny Dada Iava sy AOSA raha atao amin'ny andron'ny ady Masaiva efa nisy fifaliana nge tao fa noho ny le vadika ny zanak'olombelona dia niditra ny contraire amin'ny fifaliana dia io fahoriana sy fijaliana ary zava-doza efa mitranga eto ambony tany zao io efa fanoherana ny Dada Iava mihitsy no misy ka dia miomana ny fandravana sy ny fanampotehana zany. Ary tena mahavariana tokoa ilay Sylvie rehefa tena hoe manana hoe décision izay tokoa raisina dia mahay hoe zay lalany ihany lalany zay lalany ihany lalany rangafa tsy maintsy ataoko tia zay hidonany ihany ipoahana sisa ilay fitsenenana nefa iny raha mety hoe ho voka-dratsy ny mety hoe fifarany nefany efa manana an'ilay toetra hoe tsy rarahako rangafa ataoko tia fa zay lalany ihany lalany izany hoe iny raha mbola décision hoe mbola misy hoe mety ho tsara sa mety ho ratsy ny vokany nefa manana fahasahiana hoe ataoko tia fa zay ihany maika moa fa ity hoe
navitra fanahy anatona ny ahosoa ina moa zany no tokony tsy hananana zay fitenena zany tena ity tsinona tena efa mazava tsara hoe tena avitra fanahy raha vao manatona ty fa tsy izy hoe zay lalany any lala fandeha anatona ny ahosoa ty kosa aloha tsy izy azany fa ty tena efa mifantatra tsara hoe raha manatona ny ahosoa tena avitra fanahiko fa kosa ne raha ohatra zany anatona ny ahosoa ianao zany dia zay ataonareo any ataonareo na tiana nareo na tsy tianao any resaka fianakaviana zany fa za anatona ny ahosoa tokony hoe mba ohatr'izay koa zany rehefa hoe manatona ny ahosoa fa tsy hoe raha zavatra hafa dia hoe zay lalany any lalandranga fa tsy maintsy ataoko ty dia ataoko fa zay idonany any poany nefa ina raha mety hoe mbola misy voka-dratsy aminao avy eo nefa rany iza mbola hoe tsy fantatra na hoe ho tsara na ho ratsy ny fiafarany iny nefa ty kosa ve anatona ny ahosoa ve dia ty kosa ve hoe anatona ny ahosoa dia hoe tsy ahoana moa fantatrao fa hoe vokatra tsara zany tonga any amin'ny lanitra ianao tonga any le fanahinao raha ohatra ianao ka manatona ny ahosoa inona moa zany tsy hananana fasahina amin'izany Silvio tena zay mihitsiny zay le hoe raha misy any le atao hoe dido ny fitenenana zay dido alefaso aty amin'ny ahosoa tsy hoe koa raha atao amin'ny ahosoa ny maditra tsy zay fa le hoe manana an'ilay zay fanapahan-kevitra hoe revo misy zatra anankiray tanjona tiana atao dia tsy te halala mihitsy zay fiafarany iny any fa hoeto aty amin'ny ahosoa io fa tena mety mihitsy hoe hoany amin'ny ahosoa za dia zay fiafarako any aky fiafaranao efa tsara be nge fiafaranao dia efa fiainana mandrakizay velona mandrakizay ngany misy akoatran'izay moa aty amin'ny ahosoa afaka mifahotanana dia fiadanana fiarahana amin'ilay mpamoronako dia zay le izy hoe aty amin'ny ahosoa raha anao an'izay fa raha misy tokoa manko ny olona manao an'izay sedra ohatra hoe zatra manahirana izy dia ana dia ohatra hoe vola kely eo an-tanana hividy an'ity za tranganisy zay varotan'olona izy peratra lazaina fa volamena dia jerena ilay izy ohatra ny volamena le volany am-paosy efa kely dia eo amin'izay ny salasala izy aloha alefako ty nefa zany hoe atahorana ara hiady amin'ny vaty tsy maintsy hiady amin'ny vaty satria vola kely hividianana an'iny kinanjo any vidiana le izy dia rehefa nentina nijerena ny tesy tena tsy volamena eo amin'izay vao tena hoe tena tsy izy hiady amin'ny vaty anina satria vola kely karamamba azy dia anina dia zay ny hafarana izy kanefa ny raha ty amin'ny ahosoa manao an'izay hoe aloha za hoany amin'ny ahosoa dia zay ny tsara fiafaranao tsy misy ratsy zany fa fiainana mandrakizay ny fiafaranao ty amin'ny ahosoa hafa loatra iahosoa efa zay aloha ny amin'ny fandehitsika aloha anaraka ny zanam-pandarana voalohany dia ny tolory tanana avy eo veriny eto indray tolory tanana andaharana arahanao eto amin'ny RTVHFF ampahafantarana anao ireo olona sembana marary kamboto na ireo sahirana ka mila fanampiana aty Ambanimaso faritra Fianarantsoa indray no nandiana ny fandarana tolory tanana amin'ity androany ity. Ato amin'ny tokantrano anankiray izay ahitana tovovavy kely 17 taona manana fahasembanana tsy mahay miteny fa mahazo resaka mianatra tany amin'ny kilasin'ny zaza sembana saingy nijanona noho izy nampisalia ny ankizy tany am-pianarana kanefa marihana fa ny tanana tsy afaka mandray ninina ary tsy afaka manohatra ihany koa raha misy mamono azy. Nara zany dia Henitsoa dia 17 taona dia izy zany mahay micomprendre fa izy zany tsy mahay miteny dia izy tsy mahay nametsina dia tia efa nianatra tany amin'ny kilasiny zaza sembana tany Kasobe fa noho izy ataony kolonga satria tsy afaka mamaly ny tanany dia najanona izy satria dia vongonga raparapa foana izy tany an-dakilasy dia najanoko satria aleo manana anazy eo koa izay manana anazy ho faty izay no antony tsy nianarany intsony dia izy tsy mahay manao niny fa i mahay miteny tsy mahay miteny fa mahay micomprendre sy zavatra teneninao dia azo ny fanivavany tsy afaka mamaly ny tanany tsy afaka mandray ninina ny tongony koa moa zany anadekapa satria any manana raitapo mirahavavy i Henitsoa izany hoe 3 mirahavavy izy ireo no nateraky ny reniny antsoina hoe Madame Voangy.
Marihana fa eritaona lasa izay no nitsoaka didy nandao azy reto ny ray mpianakaviany ka i Madamo Boangireriany no nitolona sy mitaiza an'ireto zanany. Ia moa izany manambady raika ihany ny rain'ireo zanako telo ireo fa misy lasa tsy hita intsony hoe dia hiasa izy dia tsy mimpody intsony izy hatramin'izao dia hiarery mamelona an'ireto zanako reto. Satria izy tsy miverina na dia antso aza tsy nataony anahy efa mianaka fa dia selefina mba manome anahy eto ny fianakaviana. Izay. Efa nisy ihany koa ny fitsaboana nataona dokotera vazaha any N2 saingy rehefa taty aoriana dia maty io mpitsabo io ka tsy nisy intsony izany fikarakarana izany. Moa ihany koa ny reniny tsy manana fahefana entina hitsaboana azy. Izany efa nisy fitsaboana natao tamin'ny Masera Barbeau fa Masera Barbeau fa za maty dia tsisy hoentin'ny intsony hitsabo azy satria amin'ny Masera mba 3,000 isaky ny izay maka fanafody isaky ny alarobia dia rehefa maty Masera dia tsy nanambola hitsaboana anazy intsony dia io izy io mijanona eo satria anahy moa izany karataka ny aina na mivarotra charbon amin'ny tombriky dia tsy manana hoentin'ny dokotera intsony satria ny olona manao hoe ataovy scanner nefa vola be ny scanner dia tsy afaka iaho satria miasa misy dia mipetraka amin'izao dia tsy hay ataonao fa tsy maintsy manaraka anao foana. Efa taizana Barbeau hatrambola kely izy io 7 taona io izay vao nandeha satria Barbeau no manotra azy. Izay no mampandeha anazy satria izy dia mbola nalemy foana tsy afaka nipetraka tsy afaka nandeha fa raha tsy Barbeau dia tsy nahay nandeha fa rehefa maty Barbeau dia tsy afaka nitsaboana intsony satria tsisy ny vola. Ariko mivelomanay dimanjato ny tokony nefa ny anatin'ny iray andro zara ry malafo 2,000 nefa ny rationay tsy 2,000 akory dia fiainana amin'izao izany ny olona tena tsy mividy zavatra mihitsy nefa mba io ny amelomako ny zanako telo ireo dia tsy mandeha tsera. Efa voateraka mihitsy no nisy fahasembanana i N2 ary namampisany reniny fa teo am-piterahana no efa noheverina maty mihitsy izy saingy velona ihany saingy izao misy fahasembanana izao. Ary ny tena mampalahelo indrindra azy dia eritaona lasa ihany koa izay dia nisy nanolana N2 ary tsy hita ilay navandozy mandrakity ny androany. Ty zanakiraiky aty misy olana hatramin'ny naterahana satria izy ty dia efa saika maty efa nalevina no nitenainy Rasasy nijerena izy hoe mitempo ny tendany eto dia velomina. Rehefa velona izy dia tsy mba mitomany takazazakely mitomany fa rehefa tenono izy dia molotra natao dia tenono izy izay dia mifindra na tsy izay dia ny mbola kely dia tena vola belona nitaiza ny tsaboana anazy nefa ny aho dia karataka amin'ny tombriky ny asako anambady fa misy olana ara-panambadiana dia ty zanako ty tsy afaka manao inona fa dia charge eo na mandeha mikarama zay dia mandeha foana izy dia tsy maintsy mijanona tsy afaka mikarama fa miambina anazy dia izy ty heritaona lasa zay dia misy nanolana dia rehefa nisy nanolana dia nataonay hoe règle izy ty zazy ty dia ka izy ty tsy règle fa nolanan'olo dia narary be mikibony satria ny pipiny lasa mibotsina ao amin'ny kibony ao dia namonjy Rasasy anay tamin'izay dia hono Rasasy hoe fa maninona ty izy dia navelatra ao ambony fandriana dia simba izany ilay zazy dia nandeha tany amin'ny pôlisy anay dia nandeha tamin'ny PMA dia natao test izy dia tena simba dia hatramin'izao ilay olo dia tsy tratra ary hatramin'izao dia dia mandeha foana. Rehefa mandeha ihany toetin-drahany efa ty izay efa saika maty tany amin'ny WC fa io izy io tsy mahay miteny vilavilana dia mandeha dia ambiny mandeha ria dia tsy afaka miasa fa dia miambina azy eto foana dia ny zanako roa ireo mba manampy anahy amin'ny fiainana dia izay moa izany izy tsy afaka mandeha fa mivilavilana.
ny vesatry ny fiainana sy fananana fivelomana, fahasahiranana misy eo amin'ny fahasalaman'ny ento dia mangataka fanampiana amin'izay malala-tanana ny reniny, indrindra ho antsika mpanaraka ny fandaharana eto amin'ny toloron-tanana. Savako ny zavatra niainako nandritra ny 70 taona dia mangataka aminareo sy malala-tanana 10 numéro zahonana 038 89 778 59. Izahay eto amin'ny ekipan'ny toloron-tanana eto amin'ny RTVHFF dia mampahery hatrany ny reniny Enjo, mampahery ihany koa ny Enjo amin'ny lalana izay mbola hodiavina, ny fiainana izay mbola hoatrehana ary mirary soa be dia be ihany koa ho an'ny tokantrano. Aetsika sao Dada kay fidiny firy sao firy kay dafanina bary dito kay firy ny hina kay andeha eo iadry kay firy taona driwa Toloron-tanana fandaharana aranao eto amin'ny RTVHFF. Ampahafantarana anao ireo olona sembana, marary, kamboto na ireo sahirana ka mila fanampiana. Dia ny toloron-tanana ny Enjo moa zany na raha antsika teo iny tena mampalahelo dia tena mampalahelo tokoa raha mahazo anazy satria raha fitantaran'ny mamany teo i Silvio dia hoe efa reniny zany fa voasany efa tratran'iny hoe fahasembanana iny nefa mbola misy mavita hoe manolana ihany, zany hoe tena efa hoe meraty mihitsy zany ilay fiainana fa efa tsy fidy tsony zany izy ity na olona tsara na olona ratsy na ahoana fa dia efa zay vokatry ilay fahotana. Izay indrindra mankony satria mirongatra mihitsy mankony ny vokatry ny fahotana ankehitriny amin'izao dia satria ireny nge tsy fantatra trony mahatonga anazy satria dia tena mampalahelo raha nahazo any Enjo kely fa izay ilay izy hoe aleo ny fanolo-tanana, aleo ny fanampy satria tsika samy malagasy dia mirary soa an'izay manana olana ohatr'ireny ihany koa, mirary soa anana hery-tanjaka ary mirary soa tonga dia amin'ny fanjakana eo soa hamonjy ny fanahy. Ie, mitohy hatrany resadresaka antsika i Preska vaovao anankiray any ivelany indray izy tia nisany hoe zafady ao Zimbabwe zany lehilahy anankiray anisany naforona navita zavatra fiara io na motera na moto fa le izy tsy mandeha amin'ny batterie fa ny azy zavatra hafa amin'ny cell powering zay no andehanana i Maxwell Chikambocho zay no anarany Zimbabwe, zany hoe anisany hoe navita namorona fiara sy milina mandeha tsy mandeha amin'ny batterie na essence na gasoil fa amin'izany hoe cell powering zany hoe tsy hoe réacteur na inona, zany hoe tiana hoe amin'le hoe aty Afrika le hoe miakatra, zany hoe tsy ho an'ny zareo Eropa ihany zareo firenena matanjaka ihany no voatery tsy maintsy misy hoe mahavita zavatra sy mahavoaforona zavatra fa na ny aty Afrika fa na antsika malagasy aza misy nge manam-pahaizana mahavita mamorona fa voasakatsakana an'le firenendehibe zany zavatra tranga misy daholo zany fa ankehitriny efa nandinga ny tenin'ny ambassadeur sao miakara le Afrika dia zareo ao Zimbabwe zao anisany ahitana mbola misy tovolahy ihany koa Zimbabwe tamin'ny 2023 teo izy ity 15 ans zany hoe anisany zandriny indrindra fa navita mamorona réacteur resaka hoe groupe kely reny zany fa mandeha amin'ny alalan'ny rano, zavatra kely fa mandeha amin'ny alalan'ny rano le izy ary tena zavatra misy, zany hoe raha mitohitohy zany le manam-pahaizana ohatr'ireny aty Afrika ka mahavita manangana mahitsy zany no atao hoe zafody-dravitra asa anankiray lehibe
de fa tsy fantatra moa zay fivoarany sy zay fiakarany mandeha mindalana iny any satria manatanteraka ny tenin'ny ambassadeurny USA hoe miakara ry Afrika ka ao anatin'izany satria anisany mampiavaka an'le firenen'dehibe matanjaka reo nge fananana zavatra miavaka ohatr'izany ohatra zao Chine malaza amin'ny mavita tomobile tsy mandeha amin'ny solika intsony fa amin'ny alalan'ny batterie électrique zany hoe chargeable eo mandeha amin'ny panneau solaire zany hoe tsy firenena matanjaka sy ny tandrefana ihany zany fa ny aty Afrika amin'izay zany amin'izao anisany hoe misandratra mavita zavatra manahaka zany. Tena marina mihitsy zany Sylvie hoe raha ohatra firenena anankiray ka manana mampasongadina anazy dia iny tokoa moa zany nahitana hoe miakatra ny lasa malazalaza zany dia iny hoe mampiakatra anazy preuve zany moa zany zao ny any firenena hafa izay fahitantsika hoe mavita manao ino zany mavita manao robot mikarakara ny ao an-tokantrano iny zao tena anankiray tena hoe malaza mihitsy ny firenena misy anazy iny dia izay mahatonga le hoe ny fananany firenena anankiray hoe za hoe mavita manangana zavatra anankiray tokoa no manao ahafantarana firenena anankiray hoe tena hoe matanjaka hoe niakatra ao anatin'izay tokoa Priska satria hoe anisany ohatra hoe Chine zao anisany hoalarina mihitsy amin'izay famokarana robot fa ny aty Afrika Atsimo ihany koa efa misy mavita fa zany hoe tsy mbola mitovy an'le vita ny Chine fa efa mavita mamorona ohatra hoe ila tanana dia ho an'olona ohatra hoe tapa-tanana zany dia efa atoy efa misy olo-tanana dia efa afaka mihetsiketsika efa karokaroka an'izay zany le aty Afrika zany hoe mavita ny vita ny hafa ihany fa eo amin'le fisongadinana fa ny olana anankiray misy manko no le firenena matanjaka zany rehefa fatana fa zavatra tena hoe avoana azy iny tefa alefa ny lalàna mandraran'iny alefa ny zavatra tonga n'iny tsy hivelatra zany ny tiany zany ianao amatsy an'le anazy ihany fa efa tonga saina ny aty amin'ny faritra Afrika efa tsy miankin-doha any ka voaentsika tafampalalamba avao resaka rena kibony tany fantatra ny zareo hoe tsara amin'ity ahodina eto toerana ihany dia aleo zareo no mividy izay ny hita fa le hoe manondrana fa tena indray lasa mividy lafo any amin'izay ny avy eo aminao zany alefana dia ianao nefa mividy vidy lafo dia izay ilay zavatra misy ka efa nisanazy tena ho an'ny Afrika miakatra dia efa io hitantsika tokoa zany satria efa mavita mamorona zavatra izay tena hoe anisany cuisine tandrefana hoe anga misy ohatr'izao dia fa izy sakasakanana enjehana ohatran'ilay zazalahy le nandeha teto zao le hoe navita namorona telefona tsy mila puce raha tsy diso izay firenena izy iny fa tsy iny ihany kainy nataon'iny tovolahy iny hoe navita namorona telefona tsy mila puce fa tsy iny ihany fa hatramin'ny manamboatra bomba ka efa nataony manamboatra inona daholo efa nataony teo fa teo amin'ny nanao bomba izy zany hoe tsy haiko sendra ny andrana dia mipoaka sanany fa narary izy dia najanona n'iny tena aloha ny tany amin'ny resaka hoe telefona zany nataony hoe tsy mila puce zany hoe raha zany zavatra miazakazaka sy mivoatra milamina angeny ny firenena anankiray raha ohatra tsy mila andeha vidy carte vidy crédit fa tonga dia samy mampiasa ny rehetrarehetra dia milamina be zany marina mihitsy zany Sylvie eo ihany koa ilay resaka hoe any amin'ny resaka ranomasina ihany koa ity vaovao entiko manaraka ity indray moa zany izy ity indray teto an-toerana tamin'ny nisy eo tamin'ny talata teo nahitana zavatra hafahafa zany tany amin'iny faritra tany anaty ranomasina tany amin'iny faritra Melaka iny tamin'ny talata teo izy ity moa zany dia efa tamin'ny desambra zany no nisy ity zavatra ity voalohany dia ny mpanjony ireny moa zany nahita anazy dia nazominy zany izy ity tsy fantatra zavatra hafahafa tsy fantatra mihitsy moa zany izy ity na hoe iza ny tompony na misy tompony tsy fantatra fa nitazominy zareo aloha ilay izy zany dia hoe rehefa hita eo zany izay hoe tompony izy ity moa zany biby hafahafa dia tazominy zareo aloha fa tsy fantatra hoe misy tompony ve sa ahoana
fa efa nanomboka tamin'ny volana desambra zany nahitana izy ity dia mbola vao manao ny fanadihadiana zany zareo hoe avy ay izy ity so dia zavatra misy tompony hoe nisy nandefa tany anaty ranomasina fa mbola vao atao aloha ny fikarohana momba an'izay io moa zany efa tenitenena ambassadeur-ny AOSA hoe efa tsy dia milamina intsony ny ranomasina dia efa izay moa zany dia efa mipopotra daholo zany ny zavatra rehetrarehetra tsy fantatra intsony na fa extraterrestre no azominao tsy hay intsony na zavatra vany amin'ireo tsy hay intsony koa mila mitandrina satria raisidraisina ihany koa ny tsy hainy mikroba nefa tsy fantatra hoe tsy hainao na amononao na ahoana zay tsy fantatra intsony dia izany moa efa teny efa io zany efa teny ambarana ambassadeur-ny AOSA efa tsy milamina intsony ny ranomasina ka tsy tokony hoe handray fepetra ohatra izay hoe tehirizina aloha mandrapafantatra hoe iza ny tompony na tsy fantatra tena mety raha hoe tena marina mihitsy zany ary tena efa ahitana zavatra trangany zavatra hafahafa mihitsy eto ambonin'ny tany satria izay anankiray zao marina izay tranga izay hoe tranga tany melaka izay fa io misy koa toerana hafa ho an'ny tsy tadidiko firenena taiza izy ity fa mampiasa an'le caméra de surveillance ireny fa ahitana zavatra biby tsy fahita mihitsy ny sendra mandaly eo dia ny manam-pahaizana moa tsy mety hamoaka foana hoe tsy vao marina resaka scientifique dia ohatran'ny hoe lasa onono le izy lasa ny hoe onono nefa zavatra fahita ary tena hoe fantatra ihany koa nge manavaka hoe ty vidéo foronina no créena sy ny hoe ty tena vidéo réel fantatra foana io na dia tena hoe zana mitovy mihitsy nefa fa fantatra foana hoe ity tena zavatra nisy dia iny amin'izay nefany tsy sary anankiray fefa be dia be ny zavatra kisarisary misy ohatr'izay hafahafa ohatr'izay fa ny manam-pahaizana moa tsy dia lala satria tsy mahavoaremarika dia tsy fantatra koa le hoe contrat sy ny ataon'ireo tsy extraterrestre ireo any mahatonga an'izareo tsy hamoaka amin'ny marina ihany koa fa le izy nefa tsy azo afenina satria efa hitan'ny olona le izy hoe misy zavatra hafahafa karazana biby hafahafa dia efa reny mandeha reny anisan'izany zany ty tany amin'ny faritry melaka ity ka dia izy any anaty ranomasina dia iny moa zany ny azoman'ny zareo anazy tsy fantatra ozy izy na avaiza na misy tompony fa dia efa hoe tehirizina fotsiny eo aloha zany mifanadihadiana moa mandeha ihany tsy fantatra koa nefa na hamonanao ty zavatra ty izay le mila mitandrina foana zany sao dia tahiry zavatra tsy fantatra izay marina mihitsy nge zany satria misy tokoa nge karazan'olona misy olona mihitsy nge miompy biby hafahafa na eto Antananarivo nge anisan'ny ahitana misy an'izany hoe indraindray biby rehefa amin'ny alina mivoaka efa eny ambaravarann'olona vavahadin'olona samby hoe ahoana ty aika izy ty misy miompy nefa biby sady tsy alika tsy omby tsy kisoa tsy voalavo fa dia manana endrika ohatran'olona mandeha nefa biby izy dia tsy fantatra intsony izay le hoe le miompy koa tsy fantatra koa na fa biby popotra daholo mihitsy moa zao le karazana biby tsy fantatra hoe ohatrany koa zao le hitantsika teto amin'ny RTV fa le tamin'ny ovina Sylvie le ohatrany hoe voay izy nefa ny lohany ohatrany lohana biby lava tsy fantatra hoe katsatsaka ohatrany katsatsaka le iny le biby lava mitsangana iny biby lava mitsangana iny ndray fa tontolony efa extraterrestre mihitsy amin'izay iny le saritavan'olombelona izy miafina ao anatin'ny hoditr'olombelona dia jerenao izy toy ny vehivavy tsara lehilahy tsara tarehibe kanefa fitaka biby lava le izy ary matsy ravina mihitsy re le mivady amin'ny sady le izy rehefa le anankiray teneniko toko tenena izay manko le izy le mandeha dia mandehandeha miaraka amin'ny olona eny dia izay mihitsy ny tena mahavarena izy hatramin'izay tsy nisy an'ireny nefa avy eo taty aoriana amin'izay moa zareo le biby mandeha le hoe mahatratra 4 metatra moa misy 7 izy teo sa 6 metra moa dia iny zao dia efa hoe iny tsina navoaka zareo biby mbola tsy fahita ozy izy zareo tsy fantatra hoe zany hoe efa manomboka mivoavoaka daholo moa zany zao zareo le biby tsy fatam-pihaviana ty hoe biby inona na biby inona fa dia efa izay le efa hoe voaka daholo koa moa zany efa hoe mila mipoitra dia mipoitra daholo zareo na amin'ny endrika ino na amin'ny endrika ino ary tsy hoe vita mipoitra fa dia efa manafika ny zanak'olombelona manafika ny zanak'olombelona ny ataony miakatra tanàna miakatra tanety
dia ao mampitahotra, ao mamono, ao manaikitra, samby manao ny ataony aby izay le hoe tandindondoza efa ao anatin'ny tena hoe loza mitatao mihitsy ity planeta Terre ty, tsy misy avabela amin'ny zavatra miseho rehetra mihitsy, amin'ny loza rehetra mihitsy ny olona foana ny victime ao anatin'ilay izy. Izay le hoe ho andositra azy ary ty zanak'olombelona. Iny jerentsika fantatratsika ny programme-ny Elon Musk namboatra tsika iny ao amin'ny Mars izy teo any amin'ny planeta Mars. Efa fatapatana zany zavatra anjohan'ity tany ity dia farany izy andeha hanorim-ponenana any amin'ny Mars avy eny nefa niany aza nisan'ny potika ny devola avy any nazery dia andeha handositra ohatrany hoe andeha anatina loza andeha hitady fahatezerana any ambony any dresany dia zay hoe tsy fantan'ilay izy fa ny zavatra misy eto ambony tany zany fatapatana any tena ho potika ety dia mihevitra izy fa raha handositra eny amin'ny Mars eny dia hoe noavitra nefany any ary vao may andeha hitsena ady indray hitsena ady tonga dia any amin'ny Rosonoko ve no andeha hivatanana fa dia zay le izy zay le hoe tsisy hevitra intsony fa any azo andosirana. Zany hoe raha mahay zany Elon Musk ka raha te handositra izy dia aty amin'ny fanjakany USA ihany zay miaraka amin'ny ambassadeur-ny USA dia mifanahy nefa novonjena fa tsy hoe kory ahoana ty vola be sy arena ty manery tena fa fanahy novonjena fa rehefa vovonjy mifanahy dia zay ihany. Ary izay le hoe tsy manavaka ho ahy USA tsy nanavaka an'izan'izy izy fa rehefa olombelona eto ambonin'ny tany tonga ny ambassadeur-ny USA hamonjy zay le hoe vonjeny fanahy. Ho an'ny any an-dafy moa zany mbola misy ny fotoana malalaka na dia kelikely ihany fa ho an'ny Madagasikara moa dia farana amin'ny fahavalon'ny volana Mars. Dia misy indray zany ty anankiray ty indray moa zany vaovao resaka fahampizinana sakafo indray ty hoentiko ty olona 9 no tratra fahampizinana sakafo tamin'ny sabotsy teo dia nahiditra hôpitaly moa zany izy reto ny alahady dia ny iray moa zany nisy zazalatsaka ny herintaona dia ny ambiny 12 taona miakatra. Izany hoe vokatry ny fihinanana composé tamina hôtely anankiray moa zany nahatonga an'izy ity ka efa nakatona moa zany le tsena aloha mandra-bavitan'ny fitiliana tamin'ny singa tamin'ilay sakafo zany aloha mbola tsy fantatra zany hoe tena avy amin'ilay sakafo tokoa ve fa ny fantatra aloha zany hoe izay nihinana sakafo rehetrarehetra tao zany no tratran'ilay fampizinana sakafo dia ny etombohany moa zany dia marary mandoa dia ny entombo tsikelikely moa zany le sorotra aretiny dia rehefa tena nady adina moa zany dia vokatra le hoe nihinana composé tao amin'ny hôtely raha io fa mbola vao mandeha zany aloha ny fitiliana zany hoe tena inona tamin'ilay sakafo le nahatonga nyity fanampizinana ity. Tany amin'iny faritra Rovambomanga iny moa zany izy ity commune ambanivohitra Rovambomanga. Tena iny moa zany dia tena hoe afatrafatra mihitsy aloha zany ho an'ilay mpanao composé mpivarotra composé sy lasopy indrindra eo amin'iny resaka mayonnaise iny manko Sylvio matetika ny tena mitarika an'iny hoe areti-kibo raha vao efa mivadika na hoe efa lany daty izy ireny dia tsy fihinana mihitsy zany fa lasa hoe vadika poiziny. Ka tsara zany hoe raha vao ohatra hoe mpivarotra composé ianao mpivarotra lasopy raha ohatra zany hoe mayonnaise amin'ny bocal efa vita ny vidinao dia alao mijery ny datiny foana fa sao dia ohatra hoe efa lany daty ianao mety tsy manam-pony inona hoe zangana nisy zavatra sakafo amidiko. Mety misy olona koa hoe Sylvio tsy hoe fanahinina le izy satria matoa izy mivarotra dia hitady vola dia izy fe zany dia hivarotra indray mandeha eo dia anapoizina olona dia hitsoaka ho aiza nefa ny fitadiavan'asa nefa efa manahirana fa iny matetika ohatrany hoe tsy nahoatra izay dia ianao no lasa voaroiroy amin'iny avy eo manapoizina olona satria raha resaka mpivarotra zany anie Sylvio tsy hoe mandalo anie zany fa mitoetra eo foana izy mivarotra eo foana. Ka ho an'ny resaka hoe mayonnaise moa matetika mahatonga an'izay hoe areti-kibo sy ohatr'izay manko ilay tamin'ilay resaka fanampizinana sakafo le indray mandeha izay ohatrany hoe mayonnaise nivadika zany ka raha ohatra zany hoe mayonnaise avy amin'ny bocal zany no vidinao dia aleo zany hoe jerena aloha sao dia hoe efa lany daty. Izy manko mety hoe mbola tsy misokatra fa efa elaela tany amin'ny mpivarotra dia ireny misy fetrany ihany koa manko ireny mora mayonnaise ahodina dia efa fantatra hoe vadika ilay izy dia aleo tsy ampiasaina intsony fa miteraka poizina. Tena marina mihitsy izay ary ny fitondram-panjakana efa manao an'izay mihitsy ny hoe manara-maso ireny sakafo zavatra efa lany daty ireny zany mba tsy ho amidy indray satria miteraka anisany hoe miteraka
fanampozinana. Eo ihany koa marina mihitsy teny amin'ny Priska teo hoe lizy nge raha mpivarotra mitady vola angady hanao fananina fa tsy ihany koa mpanao akasiparana ihany koa tsy vantatra ihany koa dia zay le hoe saripady nge tia hani-masaka mety ny malagasy zao raha taloha tena hoe anisan'ny kolontsaina anankiray hoe tsy fanao malagasy mihitsy mivarotra hani-masaka zany taloha tany mbola taona 2000 tany sy 2001 mbola tadidiko tsara mihitsy tany amampikony tamin'izay anisan'ny tena hoe nahinoko hoe zay le kolontsaina hoe ny malagasy tena tsy neta malagasy mihitsy zany hoe mivarotra hani-masaka zany fa raha manao indray dia zaraina sy ho an'ny mpiray vodirindra sy ny hoe havana anina sy ny mpiaramonina dia nety fa ankehitriny mandeha le fandrosoana sy ny fivoarana dia lasa mivarotra hani-masaka io nandeha ny mokary mofo gasy nitatra tsy kelikely nandeha ny hôtely mandeha amin'izay mivarotra laoka mandeha dia fara moa lasa io mirongatra io ary raha mbola natadidy ara Priska fa raha taloha nge raha mivarotra hani-masaka zany fa anisan'ny tena mahabedy ny mpivarotra mihitsy raha ohatra hoe ahitana lalitra na singam-bolo na loto kely anatiny ohatra hoe vidy lasopy fa amin'izao vidy lasopy ianao misy singam-bolo anatiny dia efa tsisy resaka tonga dia sorina fotsiny tonga dia mandeha iny satria lefa fasahirana lefa misy kiavinavina raha ve dia izay le anentanana ho ampy karakara sakafo kosa nefany aleo adio ny zavatra karakaraina sy atao hisoroana ny loza ary mila mailo indrindra amin'ny resaka fanampozinana sakafo lasa tsy afa miala amin'izany ange tratra anatiny hoe mamono olona ianao mety tsy mieritreritra hoe ianao tsy eritreritra satria ianao olona mivarotra nefa ilay zavatra nalainao tamin'ny vidiana teny amin'ny varotra mety hoe efa tsy azo antoka fa tsy hoe ianao no nanao an'ilay izy izay mahatonga ilay loza mailo foana fa ianao ve moa dia anao fanahininana iny ka ianao nge olona varotra hitoetra hivarotra foana fa tsy hoe mpivarotra mandehandeha fa raha mpivarotra mandehandeha mety tsy fantatra dia hafa indray zay hoe mety hoe nandalo dia tsy fantatra izay akasiparany fa raha mpivarotra mitoetra matetika aloha sy ohatra ny hoe tsy mitombina ilay izy fa vokatry ny hoe zavatra mety hoe lany-daty matetika mahatonga na akasiparana satria zavatra nisan'ny tranga misy nge rehefa tsy mifanaraka mpiasa sy ny mpampiasa dia mety hoe manao sabotage ny izay manana asosorana zany dia aloha ty ataoko amin'izao dia amin'izay tiana izany moa anisan'ny hita amin'ny sehatra maro tsy ny hoe resaka sakafo ihany fa na any amin'ny orinasa hafa rehefa misy ny tsy fifankazahoana dia lasa foana misy ny akasiparana ka zany mety tsy fantatra tsony zany rehetrarehetra zany fa zay le izy hoe mila mailo sy mitandrina hatrany fa mampalahelo le olona tsy manam-po fandeha sakafo natindeny nefa pozina ny azo ary mefarafahafatesana rehefa tsy voatsabo aingana mampalahelo zany zavatra zany ka mila mitandrina tsy mailo atsika rehetra na mpivarotra na mpividy sakafo eny amin'ny fisakafoanana eny moa zany efa zay aloha ny amin'ny fandehantsika aloha iroso amin'ny zanam-pandarana manaraka dia ny fijery gazety verina eo tiana avy eo dahoany tonga soa indrayntsika atao anatin'ny zanam-pandarana fijeriny gazety anamboantsika sy ny gazety La Vérité Hebdo. Prix abusif et aide défaillante, la population de Toamasina peine à se relever ao amin'ny pejy 10 ka hatramin'ny 15. Bronchiolite, les hôpitaux débordés ao amin'ny pejy 15. Récit d'une journée à la morgue, l'auteur de la mort ao amin'ny pejy 19. TTN, Denis Dali Randriantefy, faire revivre la discipline ao amin'ny pejy 19. Ao amin'ny gazety Tia Tanindrazana kosa indray, fiaonan'i Vladimir Poutine sy Colonel Mikhail, stratégique sy avolenta hisokatra ny fiaraha-miasa maro ao amin'ny pejy 20. Hanilika ireo fifanarana mampidi-trosa ny jirama nandova sy amanefa trosa 2 miliara ariary hosika 100 miliara ariary isan-taona ao amin'ny pejy 20. Fifehezana ny fikorontana ny vidim-bokatra, vidian'ny SPM mivantana ny varin'ny tantsaha sy mpanangom-bokatra ao amin'ny pejy 20. Fitaterana mirongatra ny tsy fanaran-dalàna ao amin'ny pejy 15. Loza mahatsiravina teny Akorondrano, mpandeha moto voahitsaka ny lohany matsitra drano ao amin'ny pejy 15.
Ankaty fotsy be felatanana ponina amin'ny trano 250 tafo tadiavin'ny karana esorina manta ao amin'ny pejy 15. Fiarenana taorian'ny rivodoza nanolo-tanana ny Toamasina ny ponina Antananarivo ao amin'ny pejy 2. Ao amin'ny gazety Midi Madagascar kosa indray, Vladimir Poutine, Madagascar est un partenaire important pour la Russie en Afrique. Ao amin'ny pejy 2. 370 milliards d'ariary de l'Union européenne, dont non remboursable et sans conditionnalité selon Roland Kobia ao amin'ny pejy 13. Gestion des aires protégées, 45 doléances liées à la corruption enregistrées en 2025. Ao amin'ny pejy 21 bypass, ny savorotan'ny olona ny mpanototra tany ao amin'ny pejy 17. Football, la fin de suspense pour Corentin Martin ao amin'ny pejy 20. Ao amin'ny gazety L'Express de Madagascar kosa indray, coopération, Madagascar et la Russie se mettent au diapason ao amin'ny pejy 13. À la source des villageois stop un remblai ao amin'ny pejy 20. Exploitation du pétrole Bemulanga freinée par des coûts trop élevés au amin'ny pejy 28. Enseignement supérieur, des bacheliers s'envolent pour l'Algérie au amin'ny pejy 25. Football, coach de Paria A, Corentin Martin à Madagascar au amin'ny pejy 20. Ao amin'ny gazety Ao Raha kosa indray, mpanatitra entana no tsindronina tamin'ny antsy teny Alasora ao amin'ny pejy 2. Fihaonana tany Kremlin hanokatra fiaraha-miasa maro lafy amin'ny Russia i Madagasikara ao amin'ny pejy 13. Baolina kitra Paria efa tonga eto Madagasikara i Corentin Martin ao amin'ny pejy 27. Hevitra manampahaizana hitera-doza ho an'ny manodidina ny fandravana Colisée ao amin'ny pejy 27. Andotam-penaka ataon'ny olona fanatobiana fako ny vefoloha ao amin'ny pejy 24. Fanararaotana maro ireo vehivavy fiara-nierisetra rehefa maka rano amin'ny alina ao amin'ny pejy 24. Ao amin'ny gazetiko kosa indray, fahatapahan-jiro ao Toamasina, haharitra hamambolana ny famerenana ny herinaratra amin'ny mpanjifa ao amin'ny pejy 2. Syndicat Triade sy SMEDFM hitokona raha tsy hoesoana ny AG-ny Ministeran'ny Fahasalamana ao amin'ny pejy 2. Abosoary Saïd Arsène baiko sy di ny rano ao amin'ny pejy 27. Apasika tovovavy hita faty teny amin'ny ranon'ny kopa ao amin'ny pejy 24. Ao amin'ny gazety Taratra kosa indray, nanaraka andrainy nakafasika zazavavy 3 taona maty voahitsaky ny sarety ao amin'ny pejy 2. Filoha any Russia ampidina ny vidin'entana eny an-tsena ao amin'ny pejy 13. Jirama ampitsara ny herinaratra ho an'ny Ria ao amin'ny pejy 24. Songadina ao amin'ny gazety Taratra kosa indray, fiarahamonina fanampiana drabony napetraka ny vovonina handrindra ny fitsinjarana ao amin'ny pejy 120. Ao amin'ny gazety Les Nouvelles kosa indray, Vladimir Poutine et Mikhail Randrianirina rencontre historique au Kremlin ao amin'ny pejy 13. Corentin Martin, la rétropédalage de la continuité au amin'ny pejy 20. Météo, vigilance forte, pluie pour les hauteurs au amin'ny pejy 15. Ampasika varatra, le corps d'une jeune femme flotte dans les coupes au amin'ny pejy 17. Jirama, une dette de 2000 milliards d'ariary et un plan de redressement structuré au amin'ny pejy 17. Aide humanitaire française, l'ambassade de France apporte des explications au amin'ny pejy 20. Sciences et médias unis pour la conservation, la GUE honore deux figures de la science malgache ao amin'ny pejy 20. Dia izay indray no amaranantsika amin'ny fijery gazety tamin'ny teny ity. Misaotra tompoko.
Ie dia iny indray no fijery gazety izay narahantsika teo iny nahitana indray ny karazana ino moa vaovao maro isan-karazany fa nisan'izany ilay zazavavy kely ilay maty vohitsakan'ny sarety eo nisan'ny nampalahelo zazavavy kely 3 taona izy teo. Mila mitandrina hatrany ray aman-dreny satria izay ilay hoe marary ange izany mafo hoe maty zanaka zany mafy zany satria iny ilay mba hoe ananana tokana iny na afoizana maty tampoka marary zany. Dia izay ilay hoe tsy atao atsirambina zany ny ankizy azo atao atsirambina fa mila raha maso akaiky ary tena embenana mila ino moa sary-piaro mihitsy ny ray aman-dreny zany amin'ny zanaka izay satria hitantsika iny zao accident navoana zany hoe vohitsaka sarety fa akoatran'izay dia ilay fahalalana zaza kely efa tranga hita maro be zany rehetrarehetra zany anisany hoe mampalahelo manjoany ankizy ka mila sarotina. Moa ilay vaovao ino moa ilay maty voahitsaka ny ino moa voahitsaka amin'ny fiara ny lohan'ilay mpitondra moto efa tena hoe efa ela nampahafantarana sy nahafantarana izany hoe mila mailo ny mpitondra moto sy rehefa mandeha amin'ny lalana iny na mandeha tongotra na mandeha bisikileta mila mailo satria izay ilay hoe loza izay ilay tampoka ihany koa tsy misy manam-po an'ilay hoe afaka 2 minitra satria raha mandeha moto izao dia tsy nanam-po an'izany hoe ho faty ange za tiaka ho voahitsaka dia izay ilay zavatra tranga mampalahelo hoe izay ilay hoe raha tsy ato amin'ny aosa dia makaiza moa izay nge ilay izy fa ny ato amin'ny aosa indray ianao zay zavatra ho avy ary mifahafatesana mihitsy ary no favaly resena farany zany hoe efa tsy mitsoaka tsy mandositra an'izay zavatra ho avy eo zany. Dia ihany koa Silvio ilay anankiray ilay resaka hoe trano 520 tafo misy teo Silvio ilay tadavin'ny karana hoe sorona manta iny moa zany dia tena hoe tsy afa-bela mihitsy zany tsika malagasy amin'ny resaka anankiray iny satria matetika ohatrany hoe lasa tsika indray no tompo mangatakatana tompo lasa ohatr'izay lasa tsika indray zany tompo mangatakatana zareo indray zany zareo avy any indray lasa hoe mialina reo fa taninay ty tsy fantatra intsony moa zany zay efa resaka tany ambadimbadika tsy hoe akory hoe israeliana voasesy tany zareo ka hoe verina eto amin'izay dia hoe misy tompotany fa sady matetika ane zareo Silvio matetika reny hoe vahiny avy any ivelany mankaty reny ohatrany atao sesy tany matetika na hoe mety hoe misy sazy tsy haiko izay mahazo anazy dia ianao zany tokony hoe fa hiaran'ny sazy avy any dia mapetraka tsara eto aloha fa zara raha ny firenena ohatra mba nandray anao na ohatra izany nefa lasa zareo indray no lasa mibody tanin'olona amin'io tsy mavita hoe mba ohatrany hoe tanin'olona mba ohatrany hoe mba hoe tokony hoe mba vidinao koa zany le tanin'olona farafaratsiny fa le izy tonga dia manendaka fotsiny dia hoaiza ary le olona zany hoaiza malagasy efa mahanitra efa sahirana tsy moramora ane zany hoe vidy tany amin'izao zany tsy moramora zany hoe manangana trano amin'izao zany nefa tsy ahoana eo ianao tsy manam-pony inona ianao dia efa tamy avany ny vahiny hoe mialina rehefa petrahana indray aloha ny tany lasa ohatrany hoe tsika indray zany lasa hoe tompo mangatakatany amin'itsiny Silvio izay. Satria ilay izy tokoa Priska tsy ny hoe rehetrarehetra manao an'izay fa misy andiany sasany zany hoe mandoto rano sasany zany misy nge ireo vahiny ireo dia tena hoe mampiaina milamina vahoaka malagasy tena hoe manampy manohana fa misy apahany sasany mandoto rano izay mba manao tsara hoe velona araka ny tokony izy manimba ny sasany ka izay ilay izy hoe lasa mampalahelo tokoa malagasy lasa tompo mangatakatana io ilay fanentintsika teto amin'ilay mpandeha izay Priska hoe raha vahiny mividy tany eto dia tena hoe toa hoe mahazo mora ihany fa raha malagasy ngeky makany ivelany ihany ohatra hoe makany Chine karaha hoe vidy tany any fa tena tsy mahazo tonga dia izay mihitsy hoe tsy mahazo tonga dia tsy mivarotra mihitsy moa zany tsy mahazo mihitsy ka hoe hividy hoe any raha misy zany ataontsika hoe raha anatin'izato zany mety ray anatin'izato malagasy mety ahazo hoe avo vidy an'izay any
fa vahiny eto amintsika dia manara-po moa izy a dia tsy vita rehefa manara-po a dia io le hoe mibody tany io a tsy mandeha amin'ny hoe normal mampalahelo kosa ny mahazo amin'ny madinika satria 520 tafo zany hoaisorina ao atao aiza amin'io mbola alaina bodingeriny le izy dia tsy mety zany hafa indray manko efa nisy ny contrat mifanarana hoe ty ara izay 520 tafo a vidinao ny tany tranonay ary ty ny contrat mandeha tsara ny contrat dia hafa indray izay dia ohatr'izay ihany koa le resaka hoe tanimbary koa ty ara moa zany trano misy mipetraka ara moa nefa ny hoe miala fotsiny tsotra izao meka moa hoe tanimbary koa iny tanimbary zao iny ohatrany koa tanimbaryn'olona mbola misy vary maniry na ohatra izany nefa tonga dia efa tamy avany ny bilodozera manamboatra ny tany ohatra ny tena hoe mahavariana tokoa zany satria lasa hoe malagasy indray mangatakata nefa malagasy nefa efa mahantra sahirana tsy moramora zany hoe manangana trano vidy tany eto Madagasikara zany nefa tsika ara zany tsika efa eto ihany fa tsy hoe vidy tany any akafa dia ahoana moa zany hoe tsy ahoana eo ianao dia hoe mialina reo fa nay ny tany ilainay zany aloha dia tena hoe tsy mety mihitsy Sylvie nefa tsika raha ohatra hoe ho any amin'ny misy andry zareo kosa nefa tsy hanao azay fa angamba ianao tonga dia midy any am-ponja any mihitsy tsy tavaverina tanindrazana intsony zay mihitsy ny any ivelany nge zay le hoe fanjakana mihitsy tompony dia mividy amin'ny fanjakana dia fa zareo ihany le izy fa zareo ihany dia fanjakana mihitsy ny aza no miantoka ny fototra sy ny anona dia ve miakatra satria vao misy zatra ny vilana kely mihitsy ny tsy araka ny tokony izy dia aroda amin'ny fanjakana mihitsy dia verina manao fototra mihitsy dia izay le izy hoe ny any ivelany ara ohatra izany dia maika ny eto amintsika lasa tsy nisy le fiovana zany satria efa niainana taloha dia verina iainana dia izay le zavatra hoe sarotra kanefa zao izay le hoe na ny bodiny tany aza ny karana moa voalaza amin'ny gazety teo na tsy fantatra izay mibody tanin'olona any izay le hoe tsy nan'ny mpifanan'olona tany amin'ny elo zany anefany dia nefa zany nefa na enjehana ary ina moa mampalahelo tokoa mahazo an'le tratran'izay arambony amin'izay hoe tratran'ny fibodohana izay fa eo misy tsy manaiky ary misy fanjakana moa efa mandeha amin'izay miaro ny tena tany malagasy tokoa dia misy enjehana zany fa le manipy fanan'olona any amin'ny elo ahoana tokony enjehana koa reny satria reny le hoe navitana ny mpifanahany amin'ny elo namono ny fanahany olona reny tena zava-doza sy tena grave indrindra dia izay le hoe reny ary raha tokony hoe ho tezitra dia reny tokony ankalaina sy tena hoe enjehana kanefa moa izay le izy hoe soa ihany fa teto ny ambassadeurny USA efa nyteny sy nilaza mihitsy izy hoe tsy misy akisango tsony ty fa dia tena hoe mitaty mivokany ihany koa ny Andriamanitra tsy izy sy izay rehetra miaraka aminy satria nanipy fanahany amin'ny elo tokoa moa tata Yayavavy hoe nanamboatra Yaosavy hoe nanamboatra dia zatra iaina tsara sy lamina mahafinaritra anazy dia ve nefa ny devoly manao akasiparana manao sabotage tena tsy mety zany izay le hoe aleo fanahy no vonjena ry zareo kely dia kely sisa nora sy ny fotoana vonjeny fanahy misy ratana ary na mampibatizy sady ty tany ty nefa hoe efa fantatra efa raha malala fa efa tsy lamina tsony ty tany ty tsisy ninina azo atao amin'ity tsony kina moa ny tokony adivana ty fa zany hoe zareo moa zany tsy manaraka mety tsy mahita tsy mahafantatra fa raha fantany tsy body tanin'olona zany koa satria itya zany idivana nefany afaka kelikely hoe dia efa hitresaka ihany sady tia koa ny tanin'olona fa tsy ianao dina moa ny tokony hoe ibodona le izy koa marina mihitsy zany manondry efa amin'ny 9 ora sy efa ny eto amin'ny efitrano izay tenenanay moa anaraka ny zanam-pandaharana manaraka atsika dia ny loza manjony tany dahoary lozy manjony tany Lotafian'ny karazana alika pitbull ny toeram-piompiana iray tao Culpeper any Virginie, États-Unis. Vokany dia maty ny biby soapy anakeniny. Ny osy no lasibatry ny fanafiana alika pitbull anankiroa no vahan'ny tompony vokany fitoerany. Osy maro hafa naratra tamin'ny kaikitry ny alika. Nitaraina ilay lehilahy tompony toeram-piompiana vokatry ny tsy fitandreman'ny tompony ny alika. Niantsona mpitsabo biby ny osy naratra ka nitsaboana aingana ny fanampy tamin'ny fanangonam-bola na hafana ny antsy dokotera-biby ny mpiara-monina tao Culpeper.
Mpiasa rola avy amin'ny sampanjara-panara-masombiby naratra no kakeriny alika pitbull tao Clinton any Georgie, États-Unis. Nandritra ny fisafoana fanao mahazatra entina anara-maso ny fahasalaman'ny biby no nanafian'ny pitbull azy rola. Tamin'ny fotoana nampivany ny fihivava tamin'ilay alika no nampanaikitra azy tamiko. Nandritra ny fotoana tokony tondrahana azy namonjy ny tranony. Ny mpiasa anankiray voakaikitra teo amin'ny tanany, ny anankiray faharoa voakaikitra marobe teo amin'ny tongony. Nahazo fitsaboana sy fialan-tsasatra mandritra ny fotoana maharitra izy mirahalahy tao aoriana ny kaikitry ny alika nahazo azy. Nandraisana fepetra avy hatrany ilay alika masika satria atahorana ho itera-doza ho an'ny filaminam-bahoaka ao Clinton any Georgie. Ny fanontaniana mipetraka dia hoe tena miha-mirongatra tokoa ny kaikitra ataon'ny alika ankehitriny eny fa na dia aty Madagasikara tahaka ny efa narahantsika vao tsy ela akory teto anatin'ny fandaharan'ny vaovao maneran-tany. Vehivavy iray mipetraka any Odisha no nanavitra ny vadiny tamin'ny fanafihan'ny orsa. Novelesiny tamin'ny famaky ilay bibidia ka nandositra avy hatrany. Nanaikitra sy nitolona ny vadiny ilay orsa no novelesiny mafy tamin'ny famaky. Tsy natahotra izy sady tsy nandositra rehefa nahita ilay biby masika fa naleony nanavitra ny vadiny. Fantatra ny anaran'ilay vehivavy maty no kakeriny alika tao Nouvelle-Zélande. Omaly izy no maty tao aoriana ny fanafihan'ny alika azy. Tsy fantatra teo ny eo ny mombamomba azy fa rehefa natao ny fikarohana dia nanambara ny polisy fa vehivavy 12 taona izy. Miata Terore no anarany ary mipetraka ny Caillou. Efa nampandrenesina ny fianakaviany ary noraisina an-tanana ny fikarakarana ny razana. Rehetra ny tanàna any Oklahoma any États-Unis, malaky mitatra ny lehilahy na dia efa manao izay ho afany azy ny mpamonjy voany. Mainitra ny fonenan'ny mponina, mahay avokoa ny foto-drafitra sy rehetra. Fianakaviana maro no voatery navoaka tamin'ny tranony ka nafindra toerana satria efa tsy azo iainana intsony ny faritra manodidina vokatry ny setroka sy ny hafanana. Fiarakodia maro no may tao anatin'ny fandalovan'ny lehilahy. Tsy maharaka ny famonoana ny afo ny mpamonjy voany ka vao maika mahazo vahana ny firetana. Voaeligelina ny fifamoivoizana an-tanety sy anabakabaka ao Romania vokatry ny filatsahan-dranomanitra dia sy tafahoatra. Tafidina ambany dia ambany ny maripana ka vao maika ny fatratra ny ranomandry. Natsahatra ny sidina anabakabaka vokatry ny toetrandro ratsy. Sahirana ihany koa ny mpamily fiarakodia fa rakotra fanala ny arabe rehetra. Vitsy ny fiara fitateram-bahoaka no afaka mandeha. Noho izany dia manahirana ny mponina ny famonjena ny toeram-piasana. Departement Antanakefatra ao Frantsa no nahazo filazana loza miloko mena eo am-piandrasana ny fahatongavany Rivodoza Pedro. Vao tsy ela akory no lasa in'ilina dia izao vao manakaiky Pedro. Atahorana hiakatra hatrany ny avon'ny renirano. Nahazo fampitandremana miloko mena i Charente-Maritime, Gironde, Lot-et-Garonne sy Maine-et-Loire. Raha ny somary niatso kely rosakorana tamin'ny talata maraina dia nitondray ny filatsahan'ny ranorana ny talata tolakandro tao Bretagne. Niaratsy ny toetry ny andro ny alarobia ka nahazo ny faritra andrefan'ny Frantsa iray manontolo. Ny fiakaran'ny renirano no tena atahorana hitondra tondra-drano. Niteraka fahasimban-javatra tao San Francisco any États-Unis ny oram-baratra tamin'ny talata. Ny revidrevitra ny varatra sy ny tselatra vokany dia nianjera ny hazo vavety voatery niditra an-tsehatra na nadio sy nanamboatra ny simba ny mpamonjy voany. Nahery loatra ny oram-baratra sy ny rivotra nentina ka tapaka ny jiro tao Santa Rosa fa tsy nahatohitra ny herin'ny rivotra. Voatery nakatona ny sekoly tao an-toerana noho ny tsy fisian'ny herinaratra. Telo andro tao aorian'ny fandalovan'ny Rivodoza Nil dia nahitana fivakisan'ny trano lehibe ao Rodez any Frantsa. Rehefa nafana ny andro dia niotsaka ny tany. Trano telo ao Rodez no manomboka mitritra. Noho izany dia navoaka avy hatrany ny mponina tao anatiny. Anisan'ny trano mitritra ny birao-panjakana. Manomboka vaky ihany koa ny arabe. Mieritreritra ny mponina fa mbola takaitra navelan'ny tondra-drano no mahatonga ny fahasimban-javatra toy izany. Nanomboka tamin'ny 3 janoary no nisy fiotsahan-tany tao amin'ny tanàna kely iray ao Momosty.
jiro any Royaume-Uni nefa hatramin'izao dia tsy nisy fandraisana andraikitra raha manam-pahefana any an-toerana. Atahorana hanapaka ny lalana makany an-tanàna ny fiotsahan-tany satria eny amin'ny sisin-dalana no misy azy. Manomboka tamin'ny fotoana voalohany nahitana ny fahasimbana mandrakizao dia mitoy mirodana hatrany ny sisina arabe. Mitaraina ny mponina satria mpandohetra ho an'ny fanjakana izy nefa tsy rarahina. Rehefa misy olona namenjady aminy, ny tena matezitra ny olona dia ny fatahorana sao tapaka tanteraka ny lalana makany aminy vokatry ny fiotsahan-tany. Ny tokamonina tanteraka ny tanàna kely iray ao Lausanne any Aveyron ao any France tao aorianan'ny fandalovan'Rivodozanil niotsaka ny tany ka nanapaka ny lalana makany an-tanàna. Noho izany dia voatery manamboatra lalana vonjimaika ahafahana mandeha an-tongotra ny mponina mandrapavita ny lalana fampiasa hatramin'izay. Mbola aharitra amam-bolana maromaro nefa vao vita ny asa fanarenana. Tamin'ny herinandro no niotsaka ny tany tao aorian'ny fandalovan'ny Rivodozanil tany Aveyron. Tondra-drano avokoa ny tanàna vokatry ny fikaran'ny renirano. Rehefa nafana ny andro dia ritra ny rano ka nanomboka niotsaka ny tany malemy. 7 sy 10 isan'ny horohorontany niseho teto amin'izao tontolo izao tao anatiny 420 ora farany. Horohorontany 510 no nanana tanjaka mihoatra ny 4. Ny sisan'izay dia maivana avokoa ny heriny. Tao amin'ny ranomasina Celebes any Indonezia sy tao amin'ny ranomasina Pasifika no nisy ny fihetsehantany manana tanjaka mihoatra ny 5 tamin'ny margef Richter omaly. Ny hetsika ny tany tao atsimo atsinana ny nosy Moluka tany Indonezia ka nahatratra 5.7 tamin'ny margef Richter ny herin'ny rovidrovitra. Tao amin'ny 12 kilometatra ny alaliny tsy nisy ny olona naratra nandritra ny fihetsehana. Matetika atsapana horohorontany ao Indonezia no izy mipetraka eo ambony faritra andalovan'ny fivakisana ao ambany tany. Manjo ny tany, manjo ny tany, manjo ny tany. Ie, ireny indray no zanam-pandarana rahantsika teo dia ny loza manjo ny tany izay tena hoe anisan'ny mampivarontsana tokoa ilay resaka lanina alika teo, anisan'ny nahafaty olona maromaro satria dia pitbull dia kanisan'ny karazana rasina alika tena hoe masika izy ary ny aza mba voakaikitra ny ireny satria izy dia manana pression iny vavany iny rehefa mihidy zay fa mafy manala satria efa nisy hitako izay chien de salon n'olona indray fa kakeriny mpandefa dia teo fa nohirina kapohana pitbull fa tsy nety ny ala mihitsy fa dia manao zay tany kibo mihitsy izy afa-po mihitsy izy zo niala teo nefa maty ilay chien de salon n'olona tamin'izay. Zay le hoe anisan'ny hoe biby masika mihitsy nytony pitbull tony ary izy tsy mety atao mipetraka pitbull mipetraka pitbull fa naza mba voarapany fa rena misy maty ary misy maratra. Zay le hoe kaikitra ny biby ary tena anisany efa miparitaka mihitsy indrindra eto Madagasikara eto Antananarivo betsaka rena alika amin'ireny tena niaromontana mihitsy ny tena anisany hoe atahorana zany satria efa nisy efa tratra an'izay any faritra tsy haiko Sadabe tany moa izay sa taiza fa nisy efa nisy maty mihitsy resaka kaikitra alika zay ka mila andraisana fepetra zany reny alika amin'ireny reny sa hoe mihetsika manafika amin'izay zareo vao tena hoe andao amin'izay zay vao andray fepetra sady rehefa amin'izany anie Sylvie efa sarotra amin'izay ny andray fepetra amin'izany satria ianao zany efa hiady aminazy amin'izay izy tsy anaikitra anao ianao hisambotra azy diny mbola hoe zao zany mbola tsisy hoe romotra sy manaikitra zareo dia zao mihitsy ny tsara fandraisana fepetra aminazy ireny fa rehefa le tratran'le hoe manaikitra amin'izay mankony izy na ianao hisambotra azy raha nahirana hoe sao dia ho laniny tokoa izay manko mahasarotra azy fa dia mbola hoe maivamaivana zany mbola hoe tsy manaikitra alohany dia amin'izao zany ny tsara andraisana fepetra mahakasika izay hoe alika amin'ireny izay. Dia eo ihany koa alefasy dia eo ihany koa le resaka hoe ranomandry iny
Dia moa zany dia tena hoe tsy hitanao izay iainana hoe ranomandry sa rano tsy mandry ny safidiana tsy hita fa dia efa samy mahafaty daholo moa zany izy ity na ranomandry atao hoe ranon'orana tsy mandry tena hodifo ny tranonao tonga ny tokantrano ny rano tsy hita hoe hoaiza tsy afaka tsisy andehanan'ny tômôbila tia koa natao ke ranomandry ara tsy afaka matiny antsika indray ianao raha vao izay ary efa maromaro mihitsy koa moa zany efa matiny iny hoe resaka tsika iny hoe vokatry ny hoe la neige iny satria tena matetika zany kay zany raha vao hoe tratran'ireo mangatsiaka be ohatran'ireny dia tsy mety ny hoe miasa be fa mampijanona fo tampoka izany hoe tsy hitanao tsoa zany izay iainanao na hoe tsisy azo hisafidianana zany tiana hoe iza tianao na ranomandry sa rano tsy mandry samy mahafaty daholo. Tena marina mihitsy zany hoe zay le fataterahany teny hoe mamala ny tany mamala hatrany amin'ny afo hitantsika teo zao le afo nandravarava tanàna mihitsy izy teo dia tena hoe mainy trano ary tena ny afo moa iny mianaka dia tsy hita tsony ny tany miotsaka moa etsy andaniny ihany koa mamaly tokoa ny tany mamaly na ny rivotra na ny tany samy mamaly daholo hatramin'ny reny ny biby rehefa mirongatra hoa dia izany hoe tsy hita tsony izay zavatra alesy zavatra atao fa virina kely le resaka hoe alika teo fa ina nge na sarim-bavy raha vaky feo mihitsy ny rehefa tonga izay fivovozana alika izay satria dia tena raha vovony ny alika dia tena mbola mandeha feo kely sarim-bavy hoe ale fa rehefa tena ifa mirongatra vaky any le hoe ale aika izy ity kay lehilahy be ihany fa tiana tenena hoe mamaly ny zavatra rehetra na ny biby io na ny rivotra io na ny tany io na ny ina koa na ny masoandro io satria rehefa tsy mangatsika be la neige sy ny degré fa faratapony ambany dia ino ny hafanana indray hafanana miakatra 47 efa miakatra tsy haiko firy izany hoe raha tsy matiny atsika dia matiny hafanana rehefa tsy matiny atsika sy hafanana matiny eo antonontonony ihany koa zany dia mitondra drano sy ny rehefa tsy matiny atsika sy matiny hafanana ianao zany dia efa matiny tondra drano indray ianao tsy matiny tondra drano ianao tratra ny tany tresaka dia mety hivarina ny akady tsy voan'izay ianao dia efa lanin'ny biby ianao tsy lanin'ny biby ianao dia efa tratra ny volcan mipoaka indray ianao izany hoe tsisy afaka miala tsony zany tsy azo ialana tsony zany satria efa izay ny teny dada Vasy Aotra hoe amaly ny tany dika izay amaly daholo moa zany hatramin'ny biby ary amaly tsisy ninina azo ialana anie zany na ataoko hoe iseho mafy be takin'ina aza Sylvio tsy maintsy hoe tratra foana zany satria rehefa tsy tratra tsy matiny haitany ianao zany dia matiny atsika indray ianao ohatra tsy matiny atsika ianao dia efa miandry indray ny horohorontany miandry volcan zany rehetrarehetra zany mamely ianao daholo hoaiza tsony moa zany dia izay le hoe tsisy afa-tsy ny hoe manantona ny Aotra ihany sisa izay ny fanafodiny fa raha ity tany ity efa samy miara-mahafantatra samy miara-mahalala nareo raha reny mbola omena ohatran'ny hoe karazana torohevitra moa zany hoe zao ne ny lozanjon'ny tany efa seho eto ka efa safidy zany sisa na hoe hoe hoaiza sa hoaiza satria efa tsisy ny tsy afaka andosirana anie reny ity nge tsy resaka tsony hoe Madagasikara rery ny tratran'ity na hoe France rery fa izao tontolo izao mihitsy ny tany mihitsy zany ny tratran'ity rehetrarehetra ity lozy ity dia izay mahatonga le hoe tsisy afaka andositra zany na iza tsy afaka hoaiza zany fa izay moa eto manentana miantso foana hoe soratany anarana manatona ny Aotra fa aty ihany sisa aty ny famonjena fanahy aty sisa zany ny fanavotana farany ho anareo olombelona fa raha ity tany ity efa mipotika tsikelikely ity tsy afaka ialana tsisy afaka ialanao zany reny loza reny fa raha samy hofaty ihany tsy aleo hoe manatona ny Aotra dia avitra ny fanahy dia verina ny amin'ny Aotra ilay fanahy rehefa maty ianao satria rehefa tonga tokoa ny reny loza reny tsy maintsy hofaty ianao na iseho mafy be takiny ao anarany izay indrindra tena marina mihitsy izany dia ihany koa zao raha tamin'ny vaovao anankiray teo i Priska le tranga tao anaty avion le tsy haiko ho any Inde izy teo le hoe olona zao reny be dia be mpanambola fa le tratran'le hoe fofona le hoe nakao amin'ny WC dia farany tsy nety fa miverina ritoro mihitsy le avion tsy tody tany amin'izena le anisa sady me ihany nahita an'iny Priska ka tranga daholo zany hoe tsy maha olombelona na mafy na inona zavatra miseho fa rehefa misy zavatra tsy fatombana sy tsy mety amin'ny olona dia reny izy mitady vahaolana hatrany zay ny amin'iny fa aleotsika anaraka ny zanam-pandara manaraka dia ny teknôlôjia avy eo miverina eto.
Tsy azo ampiasaina ao Gabon tambazotra sosialy araky ny fampahafantarana ny mempitondra fanjakana tamin'ny alatsinainy teo. Natsara ny fampiasana ny tambazotra sosialy ao Gabon mandry ampiasainy fanapahan-kevitra vaovao avoaka ny manam-pahefana. Tafitra ohatra loatra tato ato ny opa sy ny fanalam-baraka miseho eny anivon'ny fiarahamonina vokatry ny tsy fahaizan'ny olona mampiasa ny tambazotra serasera ka izany no antony nandraisana ny fanapahan-kevitra. Voaosihosy tanteraka ny zo maha olona amin'ny famoahana ny vaovao diso feno fanosorapotaka. Tonga saina tamin'ny vokatra tsy nentsiny ny mpitondra fanjakana ao Gabon ka nandrara ny fampiasana ny tambazotra serasera. Atahorana hitondra fikorontanana ny fampiasana azy diso tafahoatra tamin'ny volana janoary hatramin'izao dia indrongatra ny vaovao miteraka fankalana teo Gabon. Vao maika namparefo ny fiarahamonina izany indrindra fa ny fanabeazana. Lasa tsy manatahotra intsony ny olona mitsikera ny fitantanan'ny ministera tsirairay avy hidikidirany avokoa ny sehatra rehetra. Noho izany dia natsahatra aingana ny fampiasana ny tambazotra serasera. Indra ny teknôlôjia izay narahantsika teo iny a, izany hoe zay le voka-dratsin'ity teknôlôjia ity a, izany hoe hatrany am-boalohany efa tsy nisy ny fandraisana fepetra sy ny fandraisana andraikitra sy ny fifehezana tsara an'le izy a, fa efa ty anatiny efa mianaka ny voka-dratsiny a, izay amin'izay ny rehetrarehetra vao tena hoe mandray fanapahan-kevitra, mandray fepetra, nefa reny fanapahan-kevitra reny raha ho raisina dia mety mbola hiteraka korotana ihany koa satria zahatra ao ny sasany any nange tena ohatra hoe resaka ara-baritra any, fa ny sasany tena maninona moa mandeha izay hoe mitsikera sy ny taran'izay a, fanaratsiana sy ny tariny dia tsy hita intsony ho ajanona ilay izy olana, tsy ho ajanona olana dia tsy hita akory atao moa. Ny olona efa tafavoatra efa mivoana any amin'ny tsisy daholo efa tsisy ninina azy atao intsony izany ka efa médecin après la mort efa vita daholo ny fanalana baraka sy ny zavatra rehetrarehetra ataon'olona efa tsy efa médecin après la mort efa tsisy ninina azy atao intsony. Dia izay ilay izy hoe mihazakazaka ny fandrosoana hoe teknôlôjia dia hoana ho fohanana indray ve ilay teknôlôjia izany iverina amin'ny taloha, ka raha iverina amin'ny taloha dia ho any amin'ny fifanankalozana satria taloha inge tsy nisy firesaka vola fa dia hoe vary mety atakalo tsaramaso, andeha atakalo lafarinina, ohatrohatr'izay iverina any ve fa tsy possible intsony fa efa lalana efa mitohy ity zavatra ty dia efa tohiza hatramin'ny farany fa dia izay fiafarany any amin'izay fa izay ilay hoe samy mijinja ny fafiny, samy mijinja ny vokany dia any io fa dia efa sarotra be izany hoe ho fohanana, ho fohanana mety ho fohanana. Iny afaka fohanana ihany moa izany fa efa ilay izy moa izany efa vita n'olombelona moa izany. Efa vita ny fanaratsiana sy ny fanalam-baraka, izay sarotra be. Efa izay ny amin'iny dia roson-dray tsika amin'ny fandraisana ny antsonareo ny tokantrano any ka ny fanamarihana voalohany rehefa miantso dia manona anarana, manona anara-toerana ary tsy manona anaran'olona na anarana tokom-ponoana, dia rehefa miantso koa dia manalavitra ny télé sy ny radio na ahena mihitsy ny télé sy radio amin'izay mba tsisy ny efa larisana rehefa miantsonareo fa mazava tsara. Ny laharana dia 034 75 936 00 034 75 936 00 033 46 852 11 033 46 852 11 ary farany diny 037 40 836 42 037 40 836 42 ireny laharana afatsika miditra miantso afaka raisina rehefa misy antso tafiditra. Raisitsika ny antso voalohany tafiditra ianao tompoko. Tafiditra tompoko. Ahoana? Ahoana? Ny Irina avy aty Mangaritra miantso. Miaraba ny Irina. Miaraba nareo mianadahy. Vasainga anetana. Ndao are. Anao antsoavo mihitsy moa izany no tena atao eto. Antsoavo an'ireo manaraka sy tapaka ny radio sy ny televizion.
Eny fa na dia tsy manaraka raha fa mba fampapitapita nareo teneny dahapitapita daholo hoe aty hoe misy an'ilay famonjena aty amin'ny ambasadorny Osoa ambasadorny Osoa aty hoe misy an'ilay fanavotana fanahy dia tsy maheno aoka mba hifampipitapita fa tena antsara ny tidy zareo tena famonjena fanahy ty fa tsisy hoe mononona ohatr'izany fa tena zavatra iainana mihitsy dia atsoina tsisy akanavaka nareo na iza mihitsy dia atsoina daholo avoty amin'izay ry olona le fanahy tena fitiavany anatsoina ianareo raha sanatria nareo ta mahafantatra an'izao maro izao nefa tsy misy dia mba ho aiza raha misy izany ny hafaranareo ho aiza ny hafaranareo raha mba fantatrareo ihany ny marina dia mba midira amin'izay daholo mihitsy niza tsy mianavaka mihitsy izay na iza fa rehefa fantatranao fa marina ny fampianarana marina Iaosoa dia midira ansoavy mihitsy ny ty tena izay tsy mitavatava mihitsy ny miantso anareo satria tianay nareo matoa sonay ary matoa ambasadorny Iaosoa miteny hoe androany zao mety misy firesaresahana ny fiantsony ambasadorny Iaosoa dia meno daholo dia atongolany ny tompony tena meno daholo mihitsy fa io le antso farany zarynareo ary izy mba miteny hoe mba miara-mitafatafanareo izany ve ny tsara matonga izy manao an'izany dia fitiavana nareo tia novovony dia fa raha izy zay moa tsy zaraka arabe nareo any fa mba tidy nareo fa toy izy manao ny aintsy zavatra mihitsy noho ny fitiavana nareo dia aza miavinavina isoro ao anatinareo dia avinavina tsy mitomba nareo makaiky izany fa raha samy hamono fanahy any dia mitodiany amin'izany atao hoe Iaosoa zany izay ihany no marina tsisy marina izany any aza manaiky rebirebely mpitondra-pivavahany ireo nareo fa ireo nge zavatra anifa anareo any amin'ny eny tena miteny anareo marina ny teneniko anareo tsisy resaka hoe olo izany fa marina matoa izay miantso anareo lava isan'andro eto mbola mahazo fahalalahana izay miantso anareo dia miantso isan-kanavaka mihitsy na iza mihitsy raha fitsy zao misy fivoriam-bavaka sabotsy sy alahady dia mitongava tonga dia mitongava ingaikaingana fa efa kely maka suitemate izany tena mitongava reo olona tena marina ny teneniko anareo fa sao dia anenonareo atsoatsy zay fa dia makasitraka anao koa fa efa tavita ny afatra dahoara raha isitsika ny antso manaraka ary ahoana miarabanareo eo amin'ny plateau miaraka ity fianaratsony miantso dia mba hanaintany dahoara anaintanan'ireo olona izay mbola tsy tafiditra amin'ny fanjakana Iaosoa foana midira fa tena hoe kely sisa zareo midira dia soratana anaranareo amin'ny batisa ny farany fisoratana anarana amin'ny batisa Fatmaso be mizontsisy ny farana ary ny batisa farany famonjenany fananareo malagasy dia mirito maso dia mizontsisa nefa tadidinareo fa raha mbola tsy tafiditra amin'ny Iaosoa anareo raha mbola mitavana iny Andriamanitra tsizy dia Jesosy izany le mpisanjika iny dia fa verana amin'ny ny fananareo fa raha mbola manjary amin'ny Iaosoa anareo manao batisa ao amin'ny Iaosoa dia tafiditra amin'ny antsinantso ny fananareo dia voavonjy dia misoratana anarana ny batisa dia fivoriam-bavaka ny sabotsy ny alahady raha vita dia tongava dia soraty ny anaranareo amin'ny batisa dia asadiny ny teny fampianarana Iaosoa amin'ny mandeha dia izay koa ny fanentana dia raha tontolo andro mahafinaritra hanareo amin'ny plateau dia mirary tontolo andro mahafinaritra tontolo andro mahafinaritra anao ihany koa ahoana Chantal avaty tany fotsiny miaraba Chantal miarabanareo mianadao plateau dia miaraba malagasy rehetrarehetra dia mba hanentana ry izy menada dahoara mbola manentana sasatra manentana ry malagasy namana tianay mba voavonjy daholo le fanahy rehetrarehetra satria zavaboarin'ny dada Yaya malala daholo rehetrarehetra dia tianay mba voavonjy hiverina any aminy any ka vonjovondreo le fanahy ry malagasy midira atao fanjakany Iaosoa ampy izay tena ampy izay ndreo le fanahy soraty ny anarana manao batisa atao amin'ny Iaosoa teriano amin'ireny 8 mars 2026 ny farany tsisy sony na hoaiza ny any ivelany any patron ray ihany ny any fa aza manaiky ho rebireben'ny olona hoe aty aza manaiky ho fararatsirany Iaosoa atao amin'ny Iaosoa rery ihany ny famonjena ka dia izay ny ana fanentana fetindreo le fanahy ry malagasy namana tiana ivetao dia atsoinay foana naleo ary nareo izay miantso foana izay tsy kivy tianay voavonjy tiana hiverina any amin'ny lenamorona azy nisy za any amin'ny tata malala Yaya ndreo ry malagasy ny fanahy
ampy zay. Alao izy mba hiaina finaritra amin'izay hiverina lena morona azy. Zay fanetanako avy aty an-tany fotsy fa miraha tontolo andro mahafinaritra ho an'ny rehetrarehetra e. Ahoana? Ie, dia mirarina tontolo andro mahafinaritra ho anao ihany koa. Dia raisitsika ny antso manaraka azy. Ahoana? Zor avy aty Toliara no miantso. Miarahaba Georges. Miarahaba anareo amin'ny plateau ary miarahaba ny teknisiana ambalibalika ao koa. Miarahaba tsy tapaka ho an'izay manaraka ny fandahara zao. Indrindra tsika resy lahatra ka miantso ny resako moa hanentana ny olona. Dia manentana ny olona iaby ho antsika resy lahatra satria ny batisa zay atao tsy eto Toliara fa any Antananarivo. Ka tsy ho tanjenareo lafa mariny andro vao avy. Ka zay ka iako anareo hoe miavia anareo miomana soa fa ny batisa zay atao any Antananarivo no anatanterahany zay ny ambasaderanao soany zay ka miavia anareo satria io iaho soa io raiky avao ro mahavita manafaka ny fahota io. Fa raiky ny kahinareo hatzay igny tsy nahavita igny ka nefa ny farany batisa io nefa 8 mars 2026 zao ny farany fisatananara 4 mars ho avy zao. Kanefa iha nefa mbo miroro ao. Ka perte ny zay laha vo tsy vita batisa miavia malaky longo satria soa ny afaky fahota zao ka zay ny fanentanako baka tetoliara lay manao velomanareo amin'ny magnaraky koa. Dia mankasitraka anao ihany koa Georges avy any Toliara nanao an'izay fanentanana izay. Raisitsika ny ahoana? Miarahaba tompoko Zaka avy aty Antirabe any le niantso e. Miarahaba Zaka. Miarahaba anareo miarahaba fandaharanao dia miarahaba atsika rehetrarehetra mpanaraka ny radio televiziona fa hitondra fanentanana rizy menada. Dahoara e. Hitondra fanentanana ho an'ny PN rehetra izay manaraka ny fampianarana ao saty eto amin'ity radio televiziona TTF aty a. Fa efa hifarana izy tika ty tena fa hoe batisa ray tika ny eto Madagasikara ho an'ny malagasy. Dia manasa tika rehetra hiditra atao amin'ny fanjakany ao sa satria ny fara fisoatananarina batisa dia ahitika tsara fa amin'ny 4 mars ho avy zao zany fa efa tapaka volana mars ho avy zao a. Ny fara fisoatanarina batisa dia ny daty ny batisa moa efa iraha malala na verimberina eto amin'ity radio ty foana fa amin'ny 8 mars 2026 zay sisa ny batisa dia atsaina tika rehetrarehetra hidiry ato amin'izao fanjakana masina misy any ambasadorany ao soa zao fa ato ihany misy an'le fiainana mandrakizay a avovonjy ilay fanahinao zay mitady famonjena zay natonga ny ao soa namonjy ny fanahinao io a fa ny fanahinao no mivondreny ao soa fa tsy ilay nompo zay hiverina ho any vovoka. Dia zay ny fanetana sy fetetsona rizy mianadava dia misaotra be da be anareo mifandaharana maraina mahafinaritra ao a. Ahoana? Ahoana? Dia mankasitraka anao ihany koa. Raisitsika indray ny antso manaraka. Allo? Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Ty antso avy aty ampianaritra toy ihany ny antso. Anao dia soa. Saka manentana moa zany anentana ny olombelona rehetrarehetra na tsy akanavaka mihitsy a indrindrindrindra ny malagasy fa ny fotoana tena efa kely sisa tena efa kely sisa hoe efa 4 mars eo farany fisoratanarina batisa tena efa kely sisa dia miazaka za tena hoe miazaka za androny tena hoe fanapana hevitra zao afa tsy andro mbola tsy salasalaka sy ny sisa koa fa tena toy hoe manapa-kevitra ananjona ny ao soa rapitso a misy fifiliam-bavaka dia manasa antsika mba ho tonga dia sady to dia manoratana ary ny batisa rehefa misy lahatra fa za miandry fotoana tsony fa ny ora tena mandeha mafy dia misy ny amin'ny fotoana koa tena mafy dia aza misalasala tsony efa tongava amin'izay tena tongava amin'izay konjeo ilay fanahinao dia manatona ny ao sa dia zay ny fanetanako fa misaotra betaka anareo amin'ny plateau dia misaotra ie dia mankasitraka anao ihany koa. Dahoara. Raisitsika ny antso manaraka ary. Tafitra tompoko. Miarahaba tompoko. Saondo avy aty Antirabe ilay miantso. Miarahaba ny Saondo. Afaka miteny. Allo maindy? Afaka miteny. Mihitsy. Saondo avy aty Antirabe moa ilay miantso a miarahaba anareo amin'ny mpanomboka fandaharana. Miarabanao ihany koa. Miarahaba amin'ny mpanaraka tapaka ny RTVS rehetra ihany koa saika mba hanetana tompoko. Andahoara e. Ny fanentanana moa zany a dia manentana antsika rehetrarehetra foana mbola tsy tapitra ny fotoana farany manentana dia mbola miantsoantso foana zay a tonga dia mba ianao ilay anisan'ilay fanahy zay fidy ho any amin'ny aosta amin'izao faraparany izao a
dia manentana antsika rehetrarehetra manentana anao izay fanahy teo vovonjy teo any amin'ny aotra teo afaka fahotana lasa tsy mahay manota tsony dia manentana anao izay aza miandriandry ao tokatranao to fa tapony efa ty fotoana fiandrasana taona ela be tsony zao fa tonga dia décision raisina hoe anaraka ny aotra ianao sa tsy anaraka dia to dia tapony efa raha tianao zany eo afaka fahotana ao tonga ny lanitra lasa tsy mahay manota tsony dia manatona ny aotra aza miandriandry ela tsony fa efa kely dia kely sisa le fotoana dia ahafahanao manoratra ny anaranao ahafahanao miditra amin'izao fanjakany aotra zao dia mitongava manatona ny aotra misy ao fivoriam-bavaka raha fito dia mitongava tonga dia mitongava raha fito fa aza miandriandry tsony mbola amin'ny fakomasina faratsisy raha tananarana fa teny to dia mandiana dia miloha dia hitanao amin'izay hoe ohatr'izao ny ao amin'ny aotra dia tongava daholo toda betsaka tompoko dia makasitraka anao ihany koa dia raisitsika ny antso manaraka ahoana tafitra tompoko tapaka raisina indray ny antso manaraka tafitra reo tompoko ahoana dia tapaka moa izany raisitsika ny antso manaraka ary tafitra reo tompoko ahoana rivo avatia mahajanga no miantso miarabanao rivo miaraba anareo amin'ny fanolorana ia dia tsy mitsahatsy foana moa ny miantsoantsony malagasy satria efa ora farany izao farany satria tapa-bolana eo sisa dia ho tapitra ny fotoana ahafahana misoratra anarana dia tsy ho voavony tsony ianao re ao arinan'io ka mba miantso anareo foana zany miantso anareo foana hoe tongava soratiny anaranareo midira atao amin'ny aosoa fa lozany no zavatra hitsanga efa hitatsika amin'izao vao cyclone fotsiny ary anankiroa reny dia efa mikaikaiky amin'ny malagasy reza dia vao mainka zany anahoana ny zavatra hitsanga eo dia manentana anareo foana zany hoe miantsoantso anareo foana tsy reraka mihitsy tapa-bolana eo sisa ahafahanareo miditra manoratra ny anaranareo ka mba miantso retoko miangavy anareo vonjeo le fanahy fa le fanahy eny no mahatsapa marary izy dia hiverina any amin'ny dada iava sy ahosoa ka miantsoantso anareo tompoko mba tongava soraty ny anaranareo midira amin'ny ahosoa efa fotoana kely sy tananana dia zay le fanetana ny rivo avaty Mazenga tompoko fa lasa na izaho miantso ary lasa mitaintaina ao anatin'ilay ahoana zany ny fanahinareo marobe reo tsy ho vonjena ve malahelo ihany koa zany hoe nisy fanahy any hafa tsy ho voavonjy ireo fanahy nefa dia fanahy avy any amin'ny dada iayava avy any amin'ny ahosoa ihany koa izy ireo ka miantsoantso tompoko mba miangavy tongava vonjeo ny fanahinareo fa mijaly izy tafapita tsara zay afatry rivo zay avy any faritra Mahajanga ahoana miaraba anareo mianadao amin'ny plateau fanambinana avy tatetolo iara ihany le tafita miaraba fanambinana ia dia ny vaovao azo ambara ty moa zany somary te hikivoka avao ny amin'ny andro aminay aty te hivoaka avao masoandro hoe somary mihibokivoka zay ny vaovao somary afaka pita zany amin'ny toetandro aty fa ny hanentana ny olo hanentany olo zao ivelany fanjakany aosany zahay ato amin'ny aosoa olo marina tsy mahay manota tasy zahay ato amin'ny aosoa zay toriny ambasadorany aosoa zady aelia ka zahay lasa olo marina tsy mahay manota tasy zahay amin'izay nefa ny fitiavanay anareo amin'izay ny hitomanay anareo hoe zaho mbo lasa olo marina manahaka anay ka manantona ny aosoa zay ny fanetananay ikaikaianay anareo isanandro mba ho lasa olo marina manahaka anay nareo fa mba le fasolavitry moa ny fatakaranareo hoe manino moa baiboly miteny hoe aoka ny marina mbola ia marina ary aoka ny maloto ia mbola ia loto dikan'izay fa tsy misy sasy zany amadianao lasa olo marina zany hoe taty batisa io lafa farany batisa io tsy mety ho lasa olo marina sasy lavo taraka zay ny kahiako anareo hoe manatona malaky ny fanjakany aosoa dia mbo misy ny batisa mbo misy le batisa manafaka amin'ny fahotana mahalasa olo marina satria zahay zao fa volombelo fa tena
misy ny olo marina tsy mahay manotapapy ka miasa kaza malaky de malaky fa tena fa akaiky de akaiky ny fotoana fa ho tapitsy ny fetana e ka mitao anareo hoe mba malakilaky nareo manatona malaky eny Aosoa zay ny fanentanako avy taty Toliara ry Ganada fa soka betaka anareo amin'ny filatao de mirary tontolo andro mahafinaritra tsika rehetra mitendry sy mpanaraka azo fandaharana maraina mahafinaritra zao ahoana de makasitraka anao ihany koa fanambinana avy amin'ny Toliara raisitsika indray ara ny antso manaraka ary tafitra tompoko miaraba tompoko afaka miteny Alô, miaraba tompoko miaraba tompoko Ndawar. Manetana tirana yapi nyausa. Efa kesi transport manatuna nyausa manarasta utana se. Trina bakisura nyausa. Karena partisa pa irana kano. Makana nanti landa kesi atau nambasura nyausa. Ya tahu naik no ada fakir nyausa ya senang saja nak kasih. Yo, mankasitraka anao ihany koa. Dia mirary tontolo andro mahafinaritra ho anao ihany koa. Ie, fa dia raisitsika ny antso manaraka ary. Tafitra tompoko. Ahoana. Vaosova ty Dego ihany hoy zany miasa e. Miaraba Vaosova. Dego. De miaraba nareo fandaharanao. Miarabanao. De saika mba hanentana moa zany e. Alefaso ary. De ny fanentana ny Vaosova ty Dego zany de manentana ny olona hita fanjakany ao zao satria efa akaiky ny fotoana de ty afaritany zao de efa menga amin'arby de ty afaritra Dego zany e. Ya, menga amin'arby ho avy zao satria hamonjy ny fetiny Aosoa sady hanome voninahitra anazy. Zao iaraka amin'ny Aosoa e, tsy mba tianareo ve ne hanao carnaval miaraka amin'ny Aosoa. Zavatra mahafinaritra be nge zany fa saingy ataonareo zavatra mandehandeha ho azy nge zany fa tena zavatra tena isa nge zany e. Tena mahafinaritra be zany hoe tsenan'ny Aosoa hanao carnaval. Tena tsisy karaha zegny feky fa zay aloha fanentanako avy aty Dego fa ahoana. Dia mankasitraka anao ihany koa. Mbola afaka mandray antso hatrany aritsika antso iray farany sisa. Tafitra tompoko. Miaraba tompoko. Virginie avy aty Andohalo ihany miaraba Virginie. Miaraba nareo ve nazao plateau dia miaraba mpanaraka ny RTSFF rehetra. Mba saika rehetra. Andao ary. Manentana ny malagasy mbola tonga ao amin'ny fanjakany Aosoa. Anantona fa tena efa atonitra amin'ny fotoana efa tena kely sisa. Dia mba tongava daholo mamonjy ny fanahy fa tsisy afaka mamonjy ny fanahy aty Aosoa rery ihany. Dia izay fanentana na tongava tonga dia tongava mamonjy fivoriana rapitsy dia amin'ny lahady. Makasitraka anao ihany koa. Efa iny antso ray ihany koa no antsika mamarana ny fandarana maraina mahafinaritra tamin'ity anio ity dia aza diny ny manaraka ny fampianaran'ny Aosoa. Aza diny ihany koa ny manoratra ny anarana fa efa 12 andro sisa dia tonga ilay 4 mars 2026 farany fisoratana anarana amin'ny Batisa dia ny Batisa 8 mars 2026. Io ny famonjena farany amin'ny Malagasy ka mihazakazaka so tara soratengana ny anarana dia manao velomanareo ny tokantrano koa ny tenako manao veloman'ny teknisiana dia manao veloman'ny Sylvie ihany koa. Ie dia isaorana ny dada Yayava isaorana ny Aosoa natotoza indray tamin'ny teny ity fandarana maraina mahafinaritra tena mahafinaritra tokoa fiarahana teto fa dia manao velomanareo manaraka tsy tapaka ny RTVSFF manao velomanareo manaraka ao amin'ny internet manao velomany anapitan-dranomasina veloman'ny teknisiana veloma ho anao Priska ho amin'ny manaraka indray veloma daholo.
aiza n'aiza misy anao na amin'ny fotoana manahoana dia azonao atao ny manaraka amin'ny fampianarana Ochoa izay toriany ambasadorina Ochoa Ziadia Elia amin'ny alalan'ny chaîne YouTube. Raha amin'ny teny anglisy yaba ya Ochoa TV, raha amin'ny teny frantsay yaba ya Ochoa TV français, raha amin'ny teny sinoa yaba ya Ochoa TV Chinese, ary raha amin'ny teny malagasy yaba ya Ochoa TV malagasy. Efa misy ihany koa ny fampianarana Ochoa amin'ny teny japonais sy indiana. Raha ho an'ny teny japonais dia afaka arahanao ao amin'ny chaîne YouTube Yava ya Ochoa TV Japanese. Raha ho an'ny teny indiana kosa dia afaka arahanao ao amin'ny chaîne YouTube Yava ya Ochoa TV India. Azonao atao ihany koa ny manaraka mivantana amin'ny site internet www.rtbochoa.com na ihany koa www.ya-yava.com. Koarawa ny fampianarana Ochoa izay mahatonga anao ho tsy mpanota intsony sy mitondra anao ho any amin'ny lanitra ny lanitra. Rehefa ny fanomezana izany rehefa ny rahantsika nanaraka sy ny aina amin'ny fandarana zao motsika izany dia midika amin'ny fampianarana anankiray izay ilazana mihitsy ny mpitondra fivavahana izay manakana ny olona tsy aina. Toy izany nareo manakana tsy miaina. Nametraka izany nareo fa ratsy ty fampianarana ity, tsy izy ty fampianarana ity. Vavoa kely aloha ilay marina ny aminareo hitako anazy, ahitany rehetrarehetra anazy, ahitany izao tontolo izao anazy. Fa ratsy izany dia mipetraka ao anatin'ny kilasiny ratsy saina nareo ary mamono olona. Fandefa olona ny anela, fanipy olona ny anela. Satria fokety mihitsy ny matsizy ny ataonareo, maratsy ny ataonareo. Rehetratrany tika dia araka ivavaka. Ametraka izao teny izao eo am-pelantanan'i Dada Maria Avazy io. Voninahitra nao ary voninahitra no ihany koa Ochoa malala. Taona iarahana misetra manaraka ny teninao. Izay tonga saina. Mahatsiaro sy mahafantatra fa tena voafitaka tamin'ireny Andriamanitra tsy izy ireny. Ary nampafantarinao fa tena famareny zao zaraina amin'izao. Ianao Ochoa zany. Mangataka mandrakariva Elia. Mba ho tahinao ny teny sy ny fampianara. Ary mba hanionao ny voninahitra ao. Rehetra ambany itondray. Anokatra ny von'ny olona sy ny saina. Mba hibebaka izy ka ho sitrana. Voninahitra no mandrakariva Dada Maria Avazy. Voninahitra no ihany koa Ochoa. Aminaranao Ochoa anaovana ny favaka sy ny Halleluja. Amen. Ka ratsika izany Ochoa amin'izay iarana amin'izay teny izay. Inona aloha izany ilay voalaza amin'ilay jaona voalohany. Toko faharoa dia andiny fahafeno izy. Tena voalohany toko faharoa dia andiny tany mba tsy efa-tsy zakely izy eo. Pafiliny izy, pasikely aloha reo.
Taona voalohany toko faharoa somary miandry tetitetrotria hoe tsika minenga zany ela mity teny ty. Taona voalohany toko faharoa andininy voalohany sy ny faharoa. Mbola vakiko ilay izy satria mialokaloka ato anatin'ity teny ity daholo nareo hoe azo atao foana ny manoto ozy nareo. Izay mihitsy mantsy dia sary apetraky nareo izay noho ny amin'ity teny ity. Hoe mbola afaka manota foana satria ny voalaza ato taona voalohany toko faharoa andininy voalohany dia hoe anaka aza ny zavatsy izany no soratako ny aminareo mba tsy hanotanareo. Ary raha misy manota dia manana solo vava. Indray isika dia iahoso ale marina izy no avitra ny amin'ny fahotantsika. Izay zany ny sary miveron'indro ilay feondrasika ilay tsy evao kely hoe izay zany ilay sary misy a. Ilazanareo fa hoe mahazo mandoto fa manana mpanavitra antsika, misolo vava antsika, misolo vava, avitra, manavitra ny mpanota zany. Teny izay ve ny valiteny voalohany tena evolo zany miteny zany. Dia mahitsy be mihitsy satria vakeo vita aloha ny andininy voalohany. Anaka izany zavatra izany no soratako ny aminareo mba tsy hanotanareo. Eto izany ny teny vo miainga mihitsy dia efa mametraka mihitsy hoe tsy mahazo manota mihitsy nareo. Izany hoe olona efa tsy mahazo manota ity mifampiresaka eto ity. Ary le teny dia alefa any amin'ilay tsy mety manota intsony. Mazava be io teny io hoe raha entitra n'ity teny ity zany ianao dia efa mametraka avy hatrany izany, misy barazy mipetaka hoe soratako aminareo ty teniko ity ary milaza anareo mba tsy hanotonareo. Izany hoe reto olona andefasana n'ity teny ity zany dia efa ao amin'ny tontolo reto tsy mahay manota ireto intsony. Reto amin'ity planeta Terre ity zany dia miaraka amin'ny Eliary ihany, satria miaraka amin'ny Eliary ihany ato amin'ny Yahosoa no misy an'izany hoe tsy mahay manota intsony izany eto amin'ity planeta Terre ity. Aty zatra tsy azo angalarina izany, satria ilay tena miaro anareo tsy afaka aminao ratsy dia tsy zafa mifanahy masina avy any amin'ny lanitra lanitra mihitsy. Io ny miaro an'ilay
tsy fahafahana mandeha manota zany mihitsy zany. Mazava zany fa ity resahany ity dia reo olona efa tsy mahay manota intsony ary tena mifanaraka tsara amin'ny tenin'ilay Andriamanitra Abrahama mihitsy io satria andao raha vakitsika mihitsy hoe tena efa tontolon'olona efa tsy mahay manota intsony ty resahany ity hoe raha sendra latsaka amin'ny fahotanareo dia manana solovava dia olona efa tsy mahay manota intsony zany resahana zany. Ireo no manana solovava fa tsy nareo mpanota ny ivilan'ny fanjakana eo amin'ny anaradian'i Jesosy Allah reny, tsy misy fanahy-masina zany aminareo any. Aiza misy fanahy masina mipetraka any amin'ny mpiteny ratsy katoka sy ny mpanao vetaveta sy ny mpijangajanga sy ny mpangalatra sy ny voafony dia tsy manan-tsaina fa tsy nanao ratsy foana. Aiza misy fanahy masina mipetraka aminareo zany. Ary ny vavanareo iny ary miteny fa tsy maintsy manota nareo, ka ny tsy maintsy manota zany inona ny voalazan'ny soratra masina mikasika ny aminareo. Ka izay mialokaloka amin'ity teny ity satria iteny ity dia mametaka mihitsy hoe izao zavatra izao no soratako ny aminareo mba tsy hanontanareo. Ny fitsipika mihitsy zany dia mametraka raha hoe vakitika tsara zao anaty eo amin'ny ekranareo anaka zany zavatra zany no soratako ny aminareo mba tsy hanontanareo. Zany hoe efa ao amin'ny tontolo le tsy manota zany ty resahana ity. Zany hoe ny karazan'olona efa ato amin'ny Joshua miaraka amin'ny Elia efa ilay tsy mahay manota intsony ty miresaka ty dia izay io resahana io. Ianao mifanaraka tsara ko ny tepiko teo amin'ny rikatra ny bokin'ny Isaia, ny vakitsika ny bokin'ny Isaia toko 7:50. Dia andiny voalohany ka hatramin'ny faharoa. Vakitsika ilay teny. Indro ny tanany avatsy fo efa mahavonjy ary ny sofiny tsy lali-dalovana famaria. Eto zany dia mazava ho azy fa io Andriamanitra Abrahama io dia tsy fohy ny tanany fa mahavonjy ary tsy hoe koa tsy esofana izy ka tsy mahare fa tena maheno tsara mihitsy. Dia ainsi de suite ozy ny vazaha. Fa ny heloka roa ny hevitra mampisaraka anareo n'Andriamanitra nareo ary ny fahotanareo mampiafina ny tavany aminareo ka dia tsy mihaino izy. Mazava be mihitsy zany le teny eto fa tena Andriamanitra Abrahama io mihitsy teny heloka ary ny fahotana tena mampiafina ny tavany aminareo. Ka ahoana moa zany ianareo no miteny hoe Andriamanitra mihaino ny mpanota? Hitantsika amin'izay hoe io Andriamanitra Abrahama io dia tena tsy mety mihaino an'izany mpanota zany mihitsy. Nanao iny ianao nanao iny. Efa tany amin'ny andro ny mpaminany taloha zany teny zany no nivoaka. Namafisina tao amin'ny andron'ny Joshua, namafisina tao amin'ny andron'ny apôstôly. Ka ahoana moa hoe nisy zavatra nivatampoka fotsiny teo aminareo? Tsy reo nge ny atidohan-demonjy ianananareo olombelona mihitsy ny tsy nirainareo daholo ilay teny efa mipetraka tany aloha tany fa samborinareo ny teny ety amin'ny fariny ety. Noho ny amin'ity teny ity dia afaka manota indraytsika ny tena marina, tena ry-adala sy votra saina, dia tena marina piko hoe rivendrina sy kentrina. Tena tsy izy mihitsy nyity sary ataonareo ity. Fifirany boky any amin'ny Salamoana no teny hoe Andriamanitra lavitry ny mpanao ratsy fa izay manao sitrapony ihany mahafinaritra na sekiny. Satria moa tsy dia jery an'izay efa be dia be zany fa io dia efa ampy io. Hoe Andriamanitra tsy mety mihaino an'izany mpanota zany mihitsy. Ndao raha vakitsika ny tenin'ilay zanaky ny avo indrindra indray tany dia hazakazaka makanisika ilay hoe hotrerevantsika hoe tena mitombona ve fa tena io teny ny dada iavata amin'ny mpaminany io izay be dia be moa ilay teny. Dia notsindrin'ilay zanaky ny avo indrindra ilay zanany zany rehefa tonga izy. Tena marina be nitsindriny tsara mihitsy zany. Na ny olona aza nahafantarana zany mihitsy ny hoe Andriamanitra tsy mihaino ny mpanota. Jaona toko 7 andinin'ny fahafilingamana izy. Andinin'ny fahaenina amby 30 any angamana izy. Jaona 9:31 sa 36 tao vakitsika kely izy. Dia vela-be dia tsy tadidy tsony. Zay Jaona 9:31. Jaona 9:31. Fantatsika fa Andriamanitra dia tsy mihaino ny mpanota. Raha itony teny itony zany dia manindry mafy mihitsy fa tsy mety mihaino ny mpanota zany
io Andriamanitra Abrahama io Jaona no fitarante ka fa efa manahoana zany nafahanareo mpanota reto miary fahotana reto nisitona n'le teny amin'ny Jaona voalohany 2:1 hoe fa raha misy manota dia manana solovava atsika tena dia volosaina be zany sary zany fa tsy hitanao nga tony barazatra ty aloha be atika tony tsy mihaino mpanota Andriamanitra tsy mihaino mpanota fiza zany no laza rehefa mihaino mpanota io Andriamanitra io dia anareo le mpanota hatramin'izay iza zany nampiantranareo zany tsy ny devolonay ve zay na tonga na nyteny an'le hoe vakitsika aloha le andiny voalohany le Jaona voalohany toko faharoa andiny voalohany fa zao ny teny voalohany to hoe manoratra aminareo aho mba tsy hanotanareo barazy avy hatrany zany hoe tsy natokana ho an'ny mpanota lay mpanaradian'i Jesosy zany teny zany sy mpanaradian'ny Alah sy ry Boda sy ry Brahma sy maro samihafa tsy natokana ho anareo zay mpanota tsy afaka amin'ny fahotana le teny fa natokana ho an'ny olona efa tsy mpanota intsony tahaka ny Elia tahaka ny mpanaradian'ny Elia tahaka n'izay eo amin'ny Yehosoa sy ny mpanaradian'ny Yehosoa reo no tsy manota intsony ary reo olona miaraka amin'ny Yehosoa zay taritiny Elia ireo no mahazo an'ity teny ity satria reo le sokajin'olona efa tsy mety manota intsony ary mifanaraka tsara amin'ny teny le Andriamanitra naharin'anitra sy ny tany dia le Andriamanitra Abrahama mazava be zany teny zany tsindritsika ndray arany ty araka ny bokin'ny Jaona toko fahafelo Jaona toko fahavalo Jaona toko fahavalo dia andiny 10 ka hatramin'ny 1:12 azy ary efa nitraka zany ilay zanaky ny avy indrindra izay atao Yehosoa moa zany anara-mazava azy teo izy taminy raha vehivavy aiza moa reny olona namonana naiky amonanao reny zany tsy nisy nanameloko anao va dia hoy ilay vehivavy jangy hoe tsy misy tompoko dia namaly azy Yehosoa hoe za koa dia tsy manameloko anao ary mandehana fa amin'izao sisa izao dia aza manota intsony ilay zanaky ny avo indrindra mihitsy no manao sonia tena sonia mahitsy be mihitsy hoe mandehana ary fa amin'izao sisa izao kosa dia miteny aminao za hoe aza manota intsony mahitsy be zany teny zany rakiza ho anareo rehetra izay mihaino any na ray aman-dreny be nareo na efa bebe sadabe na mpifazokonjokony na tanora na tany zandriny izao nolazeko anareo hoe sonia avy any amin'ilay zanaky ny avo indrindra le Andriamanitra Abrahama zany le sako zany amin'izao sisa izao dia aza manota intsony noho izany zany ny olona mandray ny teny rehetrarehetra ato amin'ity soratra masina ity dia natokana ho an'ilay tsy mety manota intsony mazava ho azy ary izay natonga ny apôstôly Jaona ny teny nametraka mihitsiny hoe anaka izao no soratako aminareo mba tsy hanotanareo izay aloha zany dia lalàna mihitsy hoe tsy mahazo manota fa tsy misy an'izany hoe mahazo manota fa mamindra fo io Andriamanitra io fa ny fona ao atsika izy devoly izay nyteny izy tena tsy ndiko mihitsy hoe devoly izay nyteny izany fa tsy izany ny voalaza anatin'ny soratra masina io izany no mahatonga na miainga avy eny amin'ny tenin'ny Andriamanitra Abrahama tany amin'ny andron'ny nankisirely moa mety mihaino mpanota ve izy io ka raha ny haino mpanota izy inona moa zany no tokony nanam-poteny an'ilay Israely anina zay ngely izy inona no tokony hanam-potena an'ny Israely anina fa angamo tsy nivavaka koa reo Israely anareo fa angamo reo Israely anareo tsy mba nisy an'ilay fanafana fotana dia mandesa tao fa maninona nataony faindroan'ny ala tao amin'ny tany io zany no vokatsy ny mpanota zany io Andriamanitra Abrahama io dia tena mahitsy be ny teny aminao hoe devoly nampiantranareo an'izany ary reo olombelona tena devoly io dia reo mpitondra fivavahana io ampiasaina devoly mihitsy reo ilay manahaka anareo tsy haino an'izao teny izao satria fantany hoe raha maheno an'izao teny izao nareo dia hiala tao amin'ny fiangonana misy anazy io
dia tsy mahazo ninina ntsony izy dia tezitra izy dia tsy maintsy hiady aminareo izy dia sakasakanareo tsy haino ampitahorona nareo fa apetrako ny fanontena hoe ina moa izany maratsy an'izao teny meko anareo zao any fa raha mbola hivavaka ihany ianao dia ny teny manafaka amin'ny fahotanana ilaina raha mbola hivavaka fa raha toerana sy mpitondra fivavahana vao handefanao any amin'ny fahotana iala tao fa tsy izy io ary za tena mitenyreo mihitsy fa tena rehefa tafaraka amiko nareo satria za miaraka amin'ny Ehosoa dia hitondranareo any amin'ny Ehosoa satria izany raha dia tena tsy manao tena intsony nareo rehefa tafaraka amiko rehefa tena ninonareo ilay naliraka anahy dia Ehosoa zay Tandritra rehefa tsika ny teny manaraka fa dia efa miraraka be ny teny hoe tena hoe za tsy manameloko anao fa amin'izao sisa zao aza manota intsony ka iza zany misy teny eto hoe manaiky mpanota io zanaky ny avondrindra io mba miokely anah hoe mba miokely anah hoe ary teizy ijolo no teny tanareo fa mankasitraka fahotany io jolo io ka hoe mahazo manota nareo fa misy olo vavy io zanaky ny avondrindra io fa raha ijolo nanao an'izany dia efa any amin'ny elo ny anankiray any amin'ny elo iny ohatran'izao satria manohitra ny teny marina fa izay no tonga nanteny hoe jereo ny teny Jona fa nametraka izy hoe manoratra aminareo aho mba tsy hantahanareo ampidiro amin'ny sofina izany ry mpitondra fivavahana sy ilay mpanaratsy ampidiro amin'ny sofinareo izay teny izay na navakio tsara Jona voalohany toko faharoa andiny voalohany ilay nidradradraranareo ihany dia mazava be ny soratra hoe milaza aminareo aho mba tsy hantahanareo mihitsy mazava zany fa mitodika any amin'ilay tsy mahay manota intsony ireo teny ireo fa tsy any aminareo izay mpanota lavandava tsy mijanona manota fa aza mandainga sy tena mamosavy olona fotsiny izao tena tsy matahotra ny avo indrindra hitantsika ny toyny matoa mandeha zao fanazavana be zao dia misy dikany daholo io zany efa nyteny fa misy dikany daholo io teny io raha tsy narehefa andeha ho azy fotsiny ty teny ty ka tsisy konsekansa aminareo rehefa kelikely toery foana dia ho hitantsika ny toyny ry mopera sy pastera sy ry mpitondra fivavahana natrany amin'ny miaraka amin'ny alasy ry bodasy rehetrarehetra ahodikodiny foana ny teny marina fa hitanareo ny toyny rehefa kelikely tsy ho ela intsony eny tsy ho ela intsony eny zay dao dia tsika indray ny teny manaraka indray raha vakitsika indray ny tenin'Andriamanitra rika hatramin'ny bokin'ny Jona ihany Jona toko 5 andininy 7:10 ny 7:10 donge vakitsika ny teny Jona 5:14-15 teny anakaiky mbola tindrin'ilay zanaky ny avo indrindra indray ty Yahosoa moa ilay tena anarany fa tsy ho Jesosy Jesoa anareo sahatra io misy ny mpandefanareo any amin'ny elo sakasaka nareo dia foana izy arak'ilay teninareo aza kitikiteny enay iza koa ny kitikitika any anareo fa zay fotsiny miteny amin'ilay olona hoe rehefa tsy teo any amin'ny elo dia aza mihaino an'io zay fotsiny fa io ny profilmeko anareo io ny toko 9 petraka amin'ny écran tsy miala mihitsy io vakio amin'ny écran nareo io vakio dia jereo io rehefa afaka izany dia hitany Ehosoa Tiokianja ny tempoly raha lehilahy ka hoy taminy ino efa sitrany ianao aza manota intsony fandrao anjoanao izay ratsy no teo ny teny ilay zanaky ny avo indrindra ilay zanaky ny Andriamanitra Abrahama hiavano anarany dia zao ny tenen'ilay zanany atao Yahosoa efa sitrany ianao zao ka mananatra anao mihitsiny aza manota intsony ianao aza manota intsony ianao fandrao anjoanao izay ratsy no teo io mazava be ny soratra ary io toko 9 io pity dia io ny soratra ho an'izay mijery tele aza fa nafatrafatra nareo hoe da najere foana ny internet vatrany internet mahita daholo nareo ho an'izay mba te hijery sary dia efa ao anatin'ny internet eo arao ny RTV Yahosoa dia efa tapenao zany dia tandeha mivoaka amin'ny internet automatique io any amin'ny Google tena matanjaka be mihitsy ny Google miditra amin'ny site Google ianao dia any ianao mijery amin'ny internet hoe Yahosoa fotsiny tapenao dia mivoaka avy hatrany ny RTV Yahosoa dia miditra ianao dia cliqueo ilay Yahosoa dia hatrany dia mahita direct ianao
tanjaka be mihitsy ny sita sy ny connexion tsy isy problème mihitsy afaka mijery tsara direct mihitsy ianao dia vitaniko mihitsy ny hoe mazotoa amin'izay mijery sita ilaina zany ilaina zany ka eto ny teny dia hoe ino efa sitrany ianao aza manota intsony fandrao anjoanao zay ratsy noho teo nametaka mazava mihitsy ny zany soratra masina fa raha ty teny voalaza ny soratra masina ity dia manindry mafy mihitsy ilay zanaky ny avo indrindra fa tsy manaiky fotana zany mihitsy ny izy ka ahoana moa zany nareo no milaza fa manaiky ny misolo vava mpanota io zanaky ny avo indrindra io nefany ny olona mpanota dia avy any amin'ny devoly ny olona mpanota dia avy any amin'ny devoly ka isolo vava devoly ve zany io zanaky ny avo indrindra io apetraka aminao nefa anontaniana misolo vava devoly ve io fa le anareo aloha zany dia mety misolo vava le anareo fa le anay aloha tsy misolo vava le zanaky ny avo indrindra teo hoe Andriamanitra Abrahama le avo indrindra ary ilay anarana izay teo Iahosoa novainareo moko teny izy satria ny ao anatin'ny bokinareo sy ny baibolinareo any dia nataonareo Jesosy ny maro samihafa fa Jésus Jesus fa tsy izy iny profony zany nareo tsy afaka mifahotana ary mitady ny hevitra rehetra hanamariana an'ilay nareo manota ny tena marina nareo fa za kosa dia anindry tsara mihitsy fa tsy afaka eo zany nareo nanao ino ahoana moa ny endrikendrenareo ny Jaonanay Jaona ny rano zokinay Iahosoa hoe izy naman'ilay teny tena marina fa iza moa Jaona ny haman'ny teny ny zokinay haman'ny teny le Andriamanitra Abrahama mba misy isy ianareo olombelona tahaka anareo na iny kaona mikitikitika ny teny'le Andriamanitra Abrahama fa ngatsy ianareo le teny'ny Andriamanitra Abrahama hoe aza nampiana ny teniko dia aza nesorana ny teniko tsy ny sofinareo nga iny fa ngatsy fantatrareo le teny hoe aza nampiana ny teny ozy le zanaky ny avo indrindra hoe mandra-pahafoana ny lanitra sy ny tany dia tsisy ho foana akory tao amin'izay nyteneniko na tendrotsoatra iray aza zay lanitra sy ny tany ho levona fa ny teniko tsisy ho levona mihitsy ozy ny teny Iahosoa ka ny teny Iahosoa dia mazava be hoe aza manota intsony mazava be mihitsy izany teny zany raha somary tapaka kely ny connexionnareo avy an-Tananarivo any terevo kely angamba ny teknisiana somary tapaka mihitsy ny izy sy aloha hiandry kely an'io miverina aloha mandra-piverina tiako ndre zay fa ny verina dahoary lasa mitsidika ala miteny efa niverina tsara izy lasa misy retara lavitra be le izy fa tsy manina aloha fa mandeha foana le izy izany aza foana moa zany somary taraiky be ny pakitrizety mbola taraiky be ihany aloha actualisé kely anaty fa eo ny efa mety izy fa lasa tsy mety ndraiky tsy azoko inanina lasa sodeza le problème mba miantona kely aloha nareo satria za manaraka an'ilay international koa izy zany dia jery dia misy tapaka dia tsy mety raha vao misy tapaka satria tsy eo Madagasikara rery koa reo manaraka an'ity fandaran'ity fa zao tontolo zao satria efa nadika tamin'ny teny vahiny le izy dia miara manaraka daholo zany dika zay fa miverina tsara le izy atao am'izay dia efa kitsika amin'izay hoe ny teny'le zanaky ny avo indrindra eto zany dia manao mihitsy ny hoe
aza manoteny intsony fandrahoan'izao anao izay ratsy ny teo ka ahoana moa hijonona ny lazainareo fa andeha hanovan'izany teny izany hoe mahazo manota indray nareo fa raha hijonona raha nanao an'izany dia efa niamiely ny tonokitoza araka ny teninareo tena natsipy any iny ary tsy nasiana hantra mihitsy satria nanovan'ny teny marina fa tsy nisy jonana nentanareo hoe mahazo manota izany fa tena mpandainga mihitsy nareo ary izany maveny amin'ny devoly ny devoly fa hijonona dia nametraka misy ny barazy hoe manoratra aminareo anaka mba tsy antanareo satria io le fepety io hoe aza manota intsony fandraonjonao ny ratsy noho teo ka raha hijonana many io teny io efa any amin'ny elo izy ary tsy azo napetraka io teny io fa tsy maintsy ny fafana io satria manohitra ny teny'le marina fa ianareo ny te handray teny zatra any amin'tsy izy noho ny amin'ny adalanareo te hiaraka amin'ny devoly adalanareo ny ianareo sitrapony ianareo fandaovaketsika fa ny mpanota ngeka avy any amin'ny devoly daiza moa izany isy zanaky ny avy indrindra hiaro devoly ve aminareo jaona voalohany toko fahatelo andehan'ny fahavalo toinga avaketsika jaona voalohany toko fahatelo andehan'ny fahavalo jaona voalohany toko fahatelo andehan'ny fahavalo izay manota dia avy amin'ny devoly satria ny devoly no manota hatramin'ny voalohany ary izao no sehony zanak'Andriamanitra dia ny andrava ny asana devoly ka asana devoly izany mampanota olona izany izay olona maniraka olona anota dia fampiasaina devoly asana devoly izay dia ny nataon'io zanak'Andriamanitra io dia ny andrava devoly handrava an'ireto mpampanota olona reto handrava ny mpanota rehetrarehetra mipetraka ny fanjahina zavatra ho ravainy ve ilay olona dia izy indray ve ny andeha hisolo vavana azy ary lazainy fa ny mpanota dia avy any amin'ny devoly dia izy ve ny andeha hisolo vava devoly aminao tena menanao mihitsy nyzany teny izany mety misolo vava devoly fa io zanaky ny avy indrindra eo aminao mpantaina napetraka aminao izany nanao mikoviana ny zanaky ny avy indrindra ny hisolo vava devoly fa raha aminareo mpanaradian'i Jesosy dia lazainareo fa misolo vava izy ny mpanota izany hoe misolo vava devoly izany izy dikan'izany satria izay manota dia avy any amin'ny devoly ka rehefa avy any amin'ny devoly dia devoly ny dikan'izay ary mipakatra any amin'ny devoly io resaka io satria ny devoly no maniraka an'ilay mpanota ny tena marina izy ny lehibeny izany ka raha raha ohatra n'izany ka nahazo ina moa misolo vava na mpanavitra ny mpanota izay ny rana devoly dia ny devolyntsika izany nahazo an'ilay misolo vava sy mpanavitra io tafaraka amin'ilay Andriamanitra Abrahama ihany izany ny devoly tafidy tao amin'ny lantilanty ihany izany ny devoly avitra ihany izany ny devoly izy andareo samy teny fa nanavitra devoly zanaky ny avy indrindra io fa ny mpanota dia avy any amin'ny devoly io amin'ny écran io vakio tsara miara-mahita ao amin'ny écran tsika ary miara-mandeha daholo nareo na any amin'ny radio any hoe ny mpanota dia avy any amin'ny devoly ary ny devoly manota hatramin'ny voalohany avy any amin'ny devoly izany ny mpanota zanaka devoly izy ny dikan'izany devoly izy ny dikan'izany rehefa mpanota ka moa ve misy Andriamanitra Abrahama manavitra devoly valio izay miara-mahita ny tsika io toko sy andiny hoe ary hitentsika tsy isy devoly ho avitra izany dia izay ny olona miara-dia amin'ny devoly izay mpanota tsy misy misolo vavana izany fa lainga andeha-molo izany tsy misy mpanavitra izany fa lainga andeha-molo izany atao ahoana ny hanavitra devoly rehefa tianareo no avotana dia mialato amin'ny toerana mpanota manaraha ny Elia manaraha na nareo izany no atao Elia ambassadeur-n'i Yahosoa Ziadia Elia izay ny tena anarako izay anarana avy any amin'ny lantilanta izay izay meko anareo amin'izay satria miteny izay momba anay amin'izay izay ozy ny hoe izany ny anaranao fa anaranao hafa anarana nomen'ilay olona tamin'ny nofo izany tamin'ny voateraka izany dia izay tsy maintsy nanao an'izany izy tsy maintsy nandeha tamin'izany izy fa tsy izany ny anarany ny anarana izay miresaka aminareo dia ny tena anarany dia Ziadia Elia tsy avy etỳ tany izany avy any amin'ny lanitranitra izany ny antonga andareo omena izao fampianarana izao mba ho avitra nareo fa ny tena mipetraka ary valionareo mpitondra fivavahana izay
Sy anareo izay milaza fa hoe ratsy io fampianarana io, fa io ilay izy manavitra devoly fa io zanaky ny avy indrindra io satria ianareo mialako amin'ilay teny hoe izy ny avitra ny fahotantsika sady misolo vavantsika. Manavitra devoly ve io zanaky ny avy indrindra io, ary misolo vava devoly ve io zanaky ny avy indrindra io. Fa ny zavatra hita taloha dia zao mandrava devoly ny hita. Ary na ny olona miaraka amin'ny zanaky ny avy indrindra io dia nahazo teny mihitsy hoe manoherina ny devoly dia andositra anareo izy. Zavatra toerina ve ho avotana aminareo ilay olona. Fa inona mihitsy ny tema azonareo ty. Izy aminareo tsy mahay an'izany teny izany hoe manoherina ny devoly dia andositra anareo izy. Mahay an'izany daholo ny rehetrarehetra. Koa zavatra ho toerina sy ho ravana ve ho avotana aminao. Ianao olombelona kely eo raha sena manohitra ny devoly vao maika ve ilay tompony fahefana ny Andriamanitra Abrahama dia ilay zanaka ny rany atao Yahosoa anarana. Hitanareo amin'izany izay ny tsy mampitovy an'i Yahosoa sy izany Jesosy nareo izany. Ilay Jesosy dia mpisandoka fa Yahosoa ny tena original. Ny devoly ny sorony tao mba hampanota anareo. Ny anarana izany teneniko izany. Ny sorony devoly tao ilay anarana amin'ny alalanareo olombelona dia ny solonareo fotsiny izy dia io tokoa nareo fa lasa mpanota daholo. Nareo ny tsy tonga saina fa zaty efa iainanareo tonga edy izy. Iainanareo mihitsy izao ny loza nataonareo. Ny solonareo ilay anarana dia ny solonareo Jesosy ilay anareo Yahosoa dia io nareo lasa mpanota daholo io. Saingy tonga ny tompon'ilay fampianarana. Tonga ny tompon'ny teza tontolo izao ity dia tsy maintsy miverina aminazy amin'izay ny fahamarinana. Dia tsy maintsy averina ny teniny. Ka inona moa ilay teniny aza manota intsony. Zay izy. Fa ny mpanota dia avy amin'ny devoly ka tsy misy devoly izay omena mpisolo vava ary tsy misy devoly izay omena fanavotana. Tsisy anavitra anareo izany. Fa ny mpanota ro-potena izay ny men'Andriamanitra anazy potena. Ary izao ny teny mbola nomeny Andriamanitra Abrahama eo an'ny mpanota. Zao hiavakitika ny teny eo amin'ny Hebreo 10. Hebreo 10 dia afaka mametraka fantenana izay rehetrarehetra izany Hebreo 10. Andininy enina amby roapolo sy ny fito amby roapolo. Hebreo 10 26-27. Hebreo 10 26-27. Dia izany ny toerana ho an'ny olona mpanota ohatranareo io. Hoe manota dia mibebaka rehefa sabotsy lady. Manota dia mibebaka zoma sabotsy lady. Manota dia mibebaka zoma sabotsy lady. Io ataonareo io zao ny voalazato. Fa raha miny manota isika rehefa nazo ny fahalalana tsara ny marina dia tsy misy fanatritra noho ny otaintsony fampiandrasana matahotra amin'ny fitsarana ary fatezerana mirehetra fampiandrasana matahotra amin'ny fitsarana ary fatezerana mirehetra izay handany ny fahavalo rehetra koa. Zava-doza. Nefa nareo dia nentanina hoe mahazo manota fa manana solo vava tsika. Tena mba misy resainareo olombelona. Tena nareo dia mora fitana. Koa nareo koa moa tsy afaka amin'ny fahotana dia mandehitra aminareo izany teny izany. Nareo tsy dia naraka an'ilay tena marina ko. Tonga eo aminareo ilay marina dia tsy raharenareo ny marina ko. Milevona ny fahotana nareo. Fa mivandravandra io teny hoe miomay ianao mpanota. Miomay ianao mpanota fa tena fiandrasana matahotra amin'ny fitsarana ny miandry ianao. Miomana amin'ny fitsarana ianao. Ary fatezerana mirehetra izay andaniny fahavalo. Ary fatezerana mirehetra ny amely ianao mihitsy. Miomana ianao e. Izany ny miandry ianao ary ny fiafaranao dia mitsipany amin'ny faharemetra sy ny solofara. Makaiza ary ilay mpanota ilay ianao ilay miady lalanao mpanota io. Izany hoe mihetsika anao ny direksionao. Ao amin'ny Koritianina voalohany makaiza amin'ny mpanota. Toko fahenina dia andininy fasivy ka hatramin'ny fafolo. Makaiza ny lalan'ny mpanota izany mahazo miditra any amin'ny lanitra ve? Valiny tsy mahazo. Moa tsy fantatrareo ve fa ny olona tsy marina ilay mpanota ohatranareo ilay mitady hevitra handositra rikatra ny Jaona voalohany toko faharoa nefa tratran'ny barazy hoe manoratra aminareo mba tsy antanareo. Olona tsy manota intsony ange no mena ny Jaona voalohany toko faharoa io. Dia andiny voalohany. Olona efa tsy manota intsony. Io raha vakentsika ilay efa navoaka ny teknisiana. Moa tsy fantatrareo fa ny olona tsy marina tsy mba handova ny fanjakan'Andriamanitra. Aza mety ho fitana ianareo
tena tsindriana mihitsy hoe aza mety ho fitahana ianareo satria misy mpametaka oatra zao efa mitsanga zao fitahana anareo zao am'izao tsika miteny zao hoe mahazo manota fa manana mpisolo vava mopera sy pastera kambony tsy afaka mifahotana dia izany ny ampianarina anareo zareo ny tsy afaka reo dia izany mahatonga an'ireo mampiahatra azy zany izy mihitsy ny tsy afaka ka nareo ke tsy ho afaka mihitsy noviana rehefa tsy manatona ny eny ahy zay nge ny antony hoe batisa farany amin'ny marsy batisa farany famondram-po farany anareo dia nareo mpiavinavina sy tena sady mamandolo hevitra ihany reo teny micro ny tsararanareo rehefa maty nareo dia toero avy hatrany io teny io e asio anatrehany mpitsara am'izay io jona voalohany deo io hitanareo ny valiny azy satria trany dia mipetraka ny tenin'ny jona hoe izange io fa ny teny izy jona hoe manoratra aminareo mba tsy anotanareo tsony dia ikan'izany efa zay nazavaiko tez hoe mipetraka amin'ny olona tsy mahay manota nge ty teny ty e fa tsy any aminareo ao jesosy mpanota lalandava tsy any amin'ny alà zay tsy afaka mifahotany fa mipetraka ao amin'ilay olona tsy manota intsony io teny io fa mieritrretana reo ary aza mety fitahana mihitsy fa tsy manana fitoerany amin'ny lantilanta ny mpanota zay ny voalaza ato ny olona tsy marina tsy mahazo mandova ny fanjakan'andriamanitra dia ny mpanota ny tikan'izany dia efa meno moa zany ny fanazavana reto avy dia mpijangajanga ny mpanompo sampy exemple tony ny mpakavatin'olona ny sodomita ny mpangalatra ny pierina ny mpimamo ny mpanaratsy ny mpanao ankiriny dia tsy mandova ny fanjakan'andriamanitra mihitsy zany zay le mpanao ratsy tsy mahazo makany amin'ny lantilanitra zany ianao toizantsika ndray ny teny aratra inona ny toy n'izany teny zany toy n'izany teny zany mbola metsika indray erikatra amin'ny apokalipsy toko faha 1:20 andininy fahavalo makaiza ny olona mpanao ratsy apokalipsy 21:8 zao fa ny osa sy ny tsy mino apokalipsy 21:8 fa ny osa sy ny tsy mino ny vetaveta sy ny mpamon'olona ny mpijangajanga sy ny mpanody ratsy sy ny mpanompo sampy ary ny mpandainga rehetra raha mopera sy pastera moa zany sy nyetrrehetra dia efa mpandainga mihitsy ny tany dia mamoron-dainga fotsiny teo hoe mahazo manota hono fa manana solo vava tena miteny ratsy any apôstôly mihitsy ary tena manipy ny apôstôly any amin'ny hero zareo reo zany no tena hoe tena tsy izy mihitsy e ny apôstôly zany endrikendreny hoe mahazo manota nefa nitendriketra entsika hatramin'izay tsy mahazo manota eny fa na ny apôstôly jona dia nametraka ny teny mihitsy tsindriko foana zay verimeriko hoe manonatra aminareo anaka mba tsy anotanareo mazava zany fa ny olona andefasana an'ilay teny dia ny olona tsy manota intsony ny sujet amin'izany fa tsy nyteny izy hoe manoratra aminareo ary anaka mba anotanareo fa manana mpisolo vavy nareo raha manota or zareo mba mieritrereta mihitsy renareo olombelona reo tena mahakasika an'ilay mpamorona anareo dahoary dia any ny anjarany any anatin'ny farimy rehetra avy sy ny solofara any nge ny fiafaran'ilay olona mpanao ratsy zany ny fahafatesana faharoa ny olona mpanao ratsy dia alana ny anjarany ny farimy rehetra avy sy ny solofara dia ny olona ratsy tsy mino ny olona tsy manaraka ny fahamarinana ianao zao le tsy manaraka ny fahamarinana io efa tenenina fa aza manota intsony izy dia ianao tenen'ny olona any hoe io ranga ahoana ny tenin'ny jauna re miteny izy i jauna rery venina manakira dia raha ataontsika marina ny eritreritranao dia nyetrrehetra ny andriamanitra abrahama miteny fa tsy mahazo manao an'izany ilay zanona ny teny fa tsy mahazo manao an'izany iza zany ny tokony enoinao teny apetrako aminao ny fanontaniana iza ny tokony enoinao teny andriamanitra abrahama iayava dia ilay zanaky ny andriamanitra abrahama Yehosoa sa i jauna ny tokony enoinao teny fiza ny tompon'ny fanamasina raha tsy ayava dada malalanay sy Yehosoa fanganina azy fanamasina ny jaona raha sy tamy alalan'ireo dia any amin'ny orizinal avy miteny hoe tsy mahazo manota dia ilay mpianatra kely io miteny hoe mahazo manota raha ataontsika marina ny teninao fa ianao ve tena adala sy vendrina sy kentrana mety le mba mieritrereta rery olombelona fa raha mba heno ihany raha tena tsy maintsy heno alitsy aleo hoe mihaino ilay tenin'ny andriamanitra tsy zay haino ny tenin'ny olombelona
Satria ny teny manao hoe Andriamanitra ny atahora fa aza olombelona ny atahorana. Ilay Andriamanitra amin'ny teny aza manao teny tsony na verimberina ilay teny, iza ny haino an'izay teny nampianatra re. Tsy misy miraharaha izay teny nampianatra any raha vao nivona tamin'ny famarinana. Tena hatrany dia tsy mpahazo any ny teniny dia ny teniny dia rehefa ariho any tsy mitombony ny teny. Anefany na izany na tsy izany aza tsy marina izany sary izany. Anay Jaona aza ny tena ny teny mihitsiny hoe manoratra aminareo mba tsy anotanareo mihitsiny. Satria ny mpanota Apokalipsy 21-27 indray. Ndika vetsivaka izay Apokalipsy 21-27. Apokalipsy 21-27. Aizany 27 zay. Ary tsy mba hiditra mihitsy izay tsy masina. Ary tsy mba hiditra mihitsy izay tsy masina, na izay manao vetaveta, na izay mandainga, fa izay voasoratra amin'ny boky ny fiainana izay ny zanak'ondry any. Mandainga be ilay pastera sy mopera mampianatra anareo an'izany zava-doza mahatsiravina izany. Mpandainga be tsy. Tena tsy matahotra an'Andriamanitra mihitsy. Ilay Andriamanitra tompon'ny famarina ve miteny hoe aza manao teny tsony, na ilay Andriamanitra Abrahama ilay ray dada Iavara miteny mihitsy hoe izaho manana tsofina miaina manontany mavonjy fa izaho tsy mihena anareo mpanota mihitsy. Dia anareo ny tenin'ilay Jaona kely ataontsika mba marina hono. Dia ny tenin'ny Jaona kely izay olombelona kely ary tsisy ary amin'ny kilometatra rino. Ino ny henonareo mba hoentinareo anoerana ny tenin'ilay Andriamanitra Abrahama fa mba misaina ve nareo rehetra? Mba mieritrereta re ry olombelona. Andao ary avetsika ny tenin'ny Jaona. Tsisy marina izany kambany. Fa na ny Apokalipsy 21-27 dia milaza mihitsy hoe tsy mahazo miditra mihitsy izay tsy masina. Na izay manao vetaveta na izay mandainga. Dia mpitondra fihevana mandainga tsy mahazo miditra amin'ny lanitra io. Ka rehefa tsy mahazo miditra ny lanitra io, arao rehefa tsy te hiditra amiko ianao dia arao no nataony. Fa izay voasoratra amin'ny boky ny fiainana izay ny zanak'ondry ihany, mazava be izay voasoratra amin'ny boky ny fiainana zanak'ondry no tafiditra any dia ireo izay naraka ny tenin'ilay zanak'ondry. Ary ny tenin'ilay zanak'ondry dia nanao hoe aza manota intsony. Ary ny tenin'ilay dadany dia miteny hoe izaho tsy mihaino ny mpanota ka tsy hanao olombelona ny hery hoe mihaino ianao. Mba misy saina satria mieritreritra fa tena tsy. Aloha tena nareo mpitondra fivavahana reo, ahitany tantaranareo nareo tsy ho ela. Amin'ny teny anareo mihitsy. Nareo fa tenenina mihitsy hoe nareo nge manipy olana miely dia amin'izay ny olona sakananareo tsy hiaino. Nareo ny tsy afaka amin'ny fahotana dia ny olona sakananareo tsy haino anahy. Mihaino anah re olona fa aza miditra amin'izany. Mihaino ny ery ahy. Izany ny mpamonjy anareo, izany ry olombelona. Tahaka ny Ahosoa tonga tetỳ aminareo dia namonjy izy. Dia narotonareo izy rehefa lasa nandeha niakatra any vonoina ny mpianatra novoenareo ilay anarana. Nahazo lalana nareo hatramin'izay aloha satria izay no navelan'ny dada Iavara. Fa ny amin'ity tsisy solution intsony nareo. Any Eliazo ny sehatra. Tsy maintsy manaraka ny teny Elia amin'izay ny zava-drehetra izay no tonga namteny hoe izay ho any amin'ny lanitra lalitra manarahana. Rehefa tsy ho any safidy toizo. Fa aza mitsotsotra any amin'ny lalana tsy faly. Izay fotsiny misy dika izay teniko izay. Dao ary iventsika amin'izay ilay teny. Fa mazava bloqué daholo lalana makany amin'ny lanitra ho an'ny mpanota tsy hatafiditra an'izany nareo. Fa na hijaolina aza no arahanareo dia adala ve nareo ay. Izay no tena teny hoe raha ataontsika sanatria hoe izay tokoa izany ny tenin'ny Jaona araka ny nametrahan'ilay pastera sy mopera anazy any amin'ny lalakalenareo dia petraka amin'ny fanontaniana. Iza ny tokony arahana ny tenin'ilay Andriamanitra Abrahama sy ny tenin'ilay zanak'io Andriamanitra Abrahama io ve? Sa ny tenin'ny Jaona apôstôly kely olombelona loatra nareo ary? Iza ny tokony arahana? Satria ilay tenin'ilay Andriamanitra Abrahama dia nizigina izaho tsy mihaino mpanota ary tsy azonao terena amin'izany izy. Izay fa izay dia izay. Ary na ilay izany ny arana nizigizina mihitsy hoe raha mbola manota ianao dia ratsy no teny fiafarahana. Ka iza izany ny olombelona sahidibingo nohitra an'izany teny izany. Fa ny devolony midibingo nohitra an'izany kely hoe fa mpidibingo hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Ka rehefa naraka devoly ianao, anoana ianao sitrapondray iny. Izany teny manarana ilay famarinana. Ny famarinana dia ny tenin'ilay Andriamanitra Abrahama hoe aza manota intsony. Tao ary verentsika amin'izay ny tenin'ny Jaona. Amaranantsika anazy Jaona voalohany toko faharoa, averentsika eo amin'ny écran amin'izay. Tsy mi mandinika amin'izay hoe misy miteny vehetra hoe mahazo manota ianao. Tao ary. Tao ary anaka
Izany zavatra izany no soratako ny aminareo mba tsy anontanareo. Vao manomboka ilay teny dia efa baraziko. Miteny aminareo ary zanako ary manoratra aminareo aza manoto intsononareo. Tena mifanaraka mihitsy izany ilay teny. Fa avy le devola avy any io teny io dia milaza fa mahazo manoto antsika. Vakio aloha ny teny napetraka Jaona voalohany ary tsisy saina menakavy. Tena manaonao foana pakasika ilay Andriamanitra Abrahama fotsiny. Ary amin'izay mpanimpolany amin'ny elo mpamosavy mpametaka be fotsiny izao. Za manao revitra nareo olombelona aza mety fitandro intsony. Fidio lalakalenareo nizogozona izao ny taninarivo teo. Vao ny alatany izay dia nizogozona ny taninarivo nisy ny maty. Benitsany ny anjera. Renge ilay fiandohan'ny etezera ndray. Nareo ilay miteny tsy misy inona moa tsy misy volcan zao Madagasikara. Kiny nihetsiketsika teo e. Ary ny telo ny sesangely izy. Inona iny? Na indreo ny telo tsy dia dirako lalina nisa fa nanomboka efa nahenina rena. Azo rety ny zava-dozana teraka ny siklona tsy memora tsoa fa memafy raha vao miditra ao aminareo. Zany rehetra zany efa nyteneniko tanareo. Zany efa nyteny farany teo hoe andana mpamboary ny trano. Fa ratsy ny zahatra ho avy eo. Fa nampianatra anareo fa nyteny ako. Fa samy mieritreritra ny endra mahita ny loza. Meriny adala mandroso fo. Dao dia izantsika ny teny. Mba petraka kely ny Jaona voalohany, toko faharoa dia ny voalohany. Petraka kely iny. Dao aty izantsika ny teny. Anaka, izany zavatra izany no soratako ny aminareo. Mba tsy anontanareo. Ny fepetra mipetraka voalohany izany dia hoe manoratra aminareo mba tsy anontanareo. Na i Jaona koa raha nanizingizina mihitsy ny hoe aza manoto intsononareo. Ka ireto tontolon'ny olona tsy mahay manoto ireto, raha ao ny misy olona senda latsaka tampoka amin'ny fahotana, dia ireo no manana solovava iny lazainy. Izany hoe ny olona ato amin'ny Ahosoa no manana solovava, fa tsy nareo mihitsy. Ny olona ato amin'ny Ahosoa no manana solovava, fa tsy nareo any ivelany any mihitsy. Tsy miexista aminareo zany. Satria ny maninona? Ny antony dia izao, izy tsy mety manoto intsony. Marina rehefa izy lazalazainy hoe raha misy manota dia manana solovava. Dia ilay efa nazavaiko anareo hoe ohatra, raisika ohatra hoa hoe name fotoana olo ianao tamin'ny sivy moa efa nimeko dia aveliko foana. Noho ny amin'ny embouteillage anefany, tsy noho ny amin'ny sakatsakana teny an-dalana, tsy tonga ianao raha tsy tamin'ny 2.10. Exemple ty ny olona rehetra vao mijery ianao dia mitsara avy hatrany zany hoe nandainga ianao. Satria tsy nitazona fotoana. Eny tokoa marina izay fa nandainga ianao ary tena namitaka tokoa ianao. Fa Ahosoa kosa no mahafantatra fa tsy tao anatin'ny fanahinina nanaovanao an'izay fa tratra ny zava-nisy teo amin'ity fiainana ity ianao ka tara noho ny amin'ny tsy faneninao. Dia automatika misolo vava Ahosoa. Izay no teo misolo vavanao izy eo mason'ny dada Iavavy tsy faneniny dada malala fa izao ny antony tonga ny izay. Fa tena hoe tsisy ratsy mantsy eo amin'ny Ahosoa. Ka ny olona tsy mety manao ratsy intsony no manana ny Ahosoa isolo vava azy. Fa tsy nareo mpanao ratsy tsy mijany io kory ny anana mpisolo vava. Ny atezeran'io Andriamanitra Abrahama aminareo ary ny eritreretinareo zany ny eritrereto ny anjoanareo. Hoe ny aza mba maty anao fa miditra amin'ny fitsarana ny tena. Raha mba fantanareo ny kikika ny fanao anatinareo fa niazakazaka nanatona anareo mba vonjeo za eria malama. Mahiteny malala anano na dia nakaronaka nana ratsy anary ianao hatramin'izay. Tena mba mieritreritra reny olona. Izay zany fa dia mifarana teo zany ny teny dia ilazana moa zany ny teknisianina mba andray an-tsoratra andray an'io fanazavana io fa tena fampianarana anankiray io dia mba alefanareo foana indray zany io hosolon'ny fampianarana manomboka rampitso dia io ny fampianarana mandeha indray. Larina fa 1.20 zany io fampianarana io zany dia raha ny pisiny marin'ilay manomboka rampitso. Dia mirary soantsika rehetra samy teny Ahosoa ilazao daholo ny namana rehetrarehetra ho an'izay mbola te hihaino an'ilay fampianarana mba hanaraka an'io fampianarana satria tena maty n'io fampianarana ataon'ireo mpitondra fivavahana ireo daholo ny olombelona. Tena maty an'ireo mihitsy ary tena maty an'ireo tsaratsara mihitsy.
tena tsy mitateraka any amin'ny ela ka fanavotany tia tsy izany tompony io zavatra atao io fa le Andriamanitra Abrahama ny tompony io. Hitanareo fotsiny hoe izao fanafana fahotana goavambe zao zay ny sinina, zay zany ny famantarana fa izy io resaka fanafana fahotana io. Izy rery moa manao sy maheno io. Zara tsy maheno io fa izy nge manao io fa zay iraka fotsiny. Nefa dia miraso antsika samy tainao soa dia mazotomy mandeha amin'ny fahatsaraan'Andriamanitra dia ilay Andriamanitra Abrahama na hoe ilay mpamorona ozy dia tsy tenan'Andriamanitra ilay mpamorona ilay hoe ilay avo indrindra izay hiavano anarany dia miraso antsika samy tainao soa. Hivavaka isika ho famaranana ny tena. Voninahitra ho anao Dada Iavao. Voninahitra ho anao Iahosoa malala. Paratampony tiako mihitsy nareo mianatra. Vonjeo Dada malalako. Iavao, izay rehetra olona mandeha an'izao teny izao. Ataovy mahafantatra ny amin'ny viko izy. Fa za tena avy any aminao, Dada Iavao. Ianao ilay Andriamanitra Abrahama, ary Andriamanitra Isaka sy Jakoba ihany koa ianao, mba hitondrana ny teny ao amin'ny Iahosoa tonga an'ireny. Fa ankehitriny efa vitan'ny Iahosoa ny famonjena, ary efa naniraka nareo mianaka mba hitondrazako ny teninareo. Tena nampitaiko ny teny ary tsisy nafeniko mihitsy makera, fa tena ny famonjena zao no meko fantatry ny olona zao. Vonjeo ny olona Dada Iavao. Vonjeo ilay fanazy mikitika miantso anao Iahosoa. Ataovy mandre ny tenin'ny Elia izy. Tena efa manao ny aiko tsy ho zavatra ho anao. Ary tena mahafoy ny aiko za ho anao. Iahosoa, mba hamaliko ny ranao. Vonjeo ny olona mba hitodika ho any aminao amin'izay. Aoka ny fanahy masina avy any aminao. Iantso ny olona rehetrarehetra. Tena hiazakazaka daholo ny tsy ariary. Ampiverina ny sain'ny olona rehetrarehetra. Hitodika ho any aminao Iahosoa, Dada Iavao. Atao fantatra izy rehetra amin'izay fa iza ilay ny ranao. Ilay nisoratanao anatin'ny boky ihany koa. Dia izay fanambarako teo rehetrarehetra teo rehetra. Atao fantany fa efa tonga ilay mpanompo ny fidinao. Any amin'ny nosy voafidy izy. Madagasikara ilay nosy ny fidinao. Sokafa ny sainy mba hafantatra izy rehetra. Efa tonga za ilay ny ranao. Dada Iavao Iahosoa, amariny ny tenin'ny Elia rehetrarehetra. Teny omeko tamity amin'io ity. Vonjeo ny olona efa tonga eto. Hikarakara sy kolokolo azy. Ho etiko any aminareo mianaka. Dada Iavao malalako sy Iahosoa malalako. Matoka fa tena efa eo anatinareo mianaka izany teny izany. Ho atonareo miazakazaka anatona ny Elia amin'izay ny olona. Satria nareo sisany mahavita miantso an'ireny. Satria fa izay mihitsy ny fotoanany. Atao mahita ainginy izy rehetra Iahosoa. Efa mandeha Elia mitety an'izao tontolo izao. Ho fantatry izao tontolo izao efa fa mandeha ny fahazavana mba ho hitany. Dado, voninahitra no mandrakizay. Dada Iavao. Toera betsaka Dado. Amin'ny anaran'i Iahosoa no okan'izany vavaka eto tany. Halleluja. Amen. Dia miraso antsika samy tainao Iahosoa mampiarahantsika manaraka andeha dia no matao ihara. Tongava mivavaka raha mpitso. Tongava mivavaka raha mpitso. Ho antsika rehetra eto Antananarivo sy ny manodidina izay maniry hamonjy ny fivoriam-bavaka ny zanaky ny avy-indrindra izay tarihany ambasadorany Iahosoa Ziadia Elia. Ny toerana misy ny fivoriam-bavaka ny zanaky ny avy-indrindra ary dia tia Tamponambodrapeto, faritra Itos, distrikana Tsimondrano no misy azy. Ity ara ny toro-lalana ho anao. Ataovy izay ahatongavanao eo amin'ny cité Itos, eo amin'ny terminus ny bus 133,
dia rehefa tonga eo ianao dia mizotra miakatra ny lalana bave mandrapatonga eny amin'ny Sinibeandrano. Afaka mandrapatsatsa ihany koa ianao mandrapatonga eo amin'ny Sinibeandrano. Rehefa tonga eo amin'ny Sinibeandrano indray ianao dia mbola miakatra amin'ny lalana bave amin'ny ankavian-dalana. Rehefa tonga ao tampony ao ianao dia mahita trano miloko gris sy plaky misy soratra hoe Fiangonan'i Ayava, Yaosha ary Elia. Dia ao no misy ny fivoriam-bavaka zanaky ny avy indrindra izay tarihany ambasadôran'i Yaosha sy Adia Elia. Raha mila fanazavana fanampiny ary ianao dia afaka miantso mivantana ireto larana ireto: ny Orange 032 86 663 98, 032 86 663 98, 037 40 836 42, 037 40 836 42. Ny IAS 034 75 936 00, 034 75 936 00. Ny Airtel 033 46 852 11, 033 46 852 11. Dia mirary soanao are ho tonga soa aty amin'ny lanitra ny lanitra. Mars 2026 no farany fisoratana anarana ny Batisy atao amin'ny fanjakany Yaosha. 8 mars no anatanterahana ny Batisy. Batisa farany eto Madagasikara io. Kaza mianana ianao izay te hamonjy ny fanahinao. Koa miazaka zahangana fa io ny famonjena farany ho amin'ny Malagasy. Sao anenina. Israeli utau anati devautan Fufitakireu anda mantratsizi Tambata terra kautina itani lalakumban Tinisai na kurizai afaran Pakai tini kusanefa Fata tu
awarinda Yawasa ilay pamunji ni pandai Itakuyani Yawasua Itakuyani ilay pamunji ay Dan aku mafi Niataranaw Narakanawaw Manrakizay Sakadana induna kasuparana Anupana ufana yawasa Sarakwazi zawandu Yanaku izau Nafyarina windai Nifamunjina Itakuyani Yawasua Itakuyani ilay pamunji ay Dan aku mafi Niataranaw Narakanawaw Manrakizay Itakuyani Yawasua Itakuyani ilay pamunji ay Dan aku mafi Niataranaw Narakanawaw Manrakizay Il est temps d'aller plus vite maintenant car le temps presse. Terminer ce qu'on doit faire car c'est la fin. Il faut prêcher au monde entier la vérité que le salut qui enlève du péché est déjà là. Et il faut faire vite, qu'est-ce qui vous retient? Il n'y a plus rien d'intéressant à faire sur cette terre. Les bonnes choses ici ont toujours une fin. Il est donc temps de prendre une décision ferme. Car Yahushua t'invite à faire partie de la vie éternelle vers une joie sans fin. Fais au revoir à ta famille, tes amis et tes proches. Il n'y a seulement que Yahushua maintenant qui compte. Préparons-nous à l'accueillir car il va bientôt venir. Venir nous prendre et va aussi montrer de sa grandeur, de sa splendeur et de sa divinité. Il vaincra tous ses ennemis sans montrer aucune pitié. Car le temps est venu de montrer aux yeux du monde entier qui est le puissant, qui est l'unique, qui est le vrai fils de Dieu.
à ta famille, tes amis et tes proches. Il n'y a seulement que Yahusha maintenant qui compte. Préparons-nous à l'accueillir car il va bientôt venir nous prendre et va aussi montrer de sa grandeur, de sa splendeur et de sa divinité. Il vaincra tous ses ennemis sans montrer aucune pitié, car le temps est venu de montrer aux yeux du monde entier qui est le puissant, qui est l'unique, qui est le vrai fils de Dieu. Et il faut faire vite, qu'est-ce qui vous retient? Il n'y a plus rien d'intéressant à faire sur cette terre. Les bonnes choses ici ont toujours une fin. Il est donc temps de prendre une décision ferme, car Yahusha t'invite à faire partie de la vie éternelle vers une joie sans fin. Car Yahusha t'invite à faire partie de la vie éternelle vers une joie sans fin. Tena miavaka fiainana iray tsy misy tomiko tonga lafatra. Tena sambatra anao, tena tretrikao, tonga olombavao andovan'ny lanitra. Ny faniriko tonga tena namana pirala sakaizany Yahusha. Ny fifaliko tonga ralaiko ho tena namana pirala sakaizany Yahusha. Metezana ho an'io mba ho isan'ny zanany, atsotrany aminao karaha ny tanany. Fa efa ela izy no niandry anao, efa niandry ela tao amponao, koa raisy izy an'io dia ho voavonjy anao. Fa efa ela izy no niandry anao, efa niandry ela tao amponao, koa raisy izy an'io dia ho voavonjy anao. Tena miavaka fiainana iray tsy misy tomiko tonga lafatra. Tena sambatra anao, tena tretrikao, tonga olombavao andovan'ny lanitra. Ny faniriko tonga tena namana pirala sakaizany Yahusha. Ny fifaliko tonga ralaiko ho tena namana pirala sakaizany Yahusha. Metezana ho an'io mba ho isan'ny zanany, atsotrany aminao karaha ny tanany. Fa efa ela izy no niandry anao, efa niandry ela tao amponao,
koarasizanio de ovovonjana fakelizynony andrianao efa nianela tao amponao koarasizanio de ovovonjana Nandesananao tadayava fitsenana makotrika nandesananao yaosoa anao veloma ity tany ity sy ny malagasy tonga sonareo favolombelony izahay fefapolo taony izahay nanaova ny ambasadeur anao ny asa tetoaninay Saotra misotranao iaho soa fa voavonjy ny fanahy misaotra Garanao toko zahay malagasy tamin'ny famonjena vitanao ny fanahy ny azavana nataonao fantatra amirenany indray anarany ahosoa famonjena lehibe misotranao iaho soa fa voavonjy ny fanahy misaotry tonga so tatayava sy aho soa itsenanareo mianaka zay amin'ny 8 mars 2026 hoavy zao ampifaliny amiravoravoly miaraka amin'ny ambassadeur amin'ny aho soa tonga soa nareo tonga soa ty aminay tonga soa nareo tonga soa ty aminay ty aminay misaotra misotranao iaho soa fa voavonjy ny fanahy misaotra Daingina VSC Mifandrumbandrumbaka Samia mande am lalatete
azo antoka tsy ovey ialaony lalana migodana misy fandriky ny satana samia mandeha amin'ny lalatery azo antoka tsy ovey ialaony lalana migodana misy fandriky ny satana atio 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 aty mande taingina VSC taingina VSC fandromandombaka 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 misy ny mpitary tafika Elias etia pitary kasady mpananatra izy no miambina ny fanahy misy ny mpitary tafika Elias etia pitary kasady mpananatra izy no miambina ny fanahy atio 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 aty mande taingina VSC taingina VSC fandromandombaka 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 jereo tsara ny soratra faza mba mitsoratsoraka hery fitiavana famasinana imbavahady izay idirana jereo tsara ny soratra faza mba mitsoratsoraka hery fitiavana famasinana imbavahady izay idirana atio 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 aty mande taingina VSC taingina VSC fandromandombaka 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 atio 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 atimande atimande taingina VSC taingina VSC atio atio taingina VSC atio atio atimande Ciao sua Ureare eu não eu amo Tada yava If I tell me no fit so for I'm fanday Yao sua Mvelu nana ti kotina Samba ciao Favu fitinha Tungala Fa ciao Yao sua If I tip Ciao sua Ureare eu não eu amo Tada yava Sole valundrana Lata kiao sua Tizer in tunyo Fa afa kanya hi Ai dina Samba ciao Favu fitinha Tungala Fa ciao Yao sua If I tip
Majakizay nafaralay isao semnotsikai saraka majakizay tinasambachao favufitinao tungala fachao yawoshua efatsipano tinsunia lesapisuron yafinjinja na pechanyo kavananjai tisalcha yawosha Tungashuta tayava Chaivan marapanao Tungashu yanau tata Angafani nanjashana nao Fangirasa imitera Tata nai malala nai Vitanush kisha imiakuka Funi nacha uanau Tungashu yawoshua Vitanila landavini Tinasha kanani tifuli Hana fitu inani tungu chawa Asa vela etu izahai Entu makani aminau Ama kivaki nilani chini Ia tudo ke wachachanau Baume unifana imasina Ia chena nifa polina Arafa wami fisarana Awamini fesese Befitia vana iana Kaka na shulu cha nufunze nao Nufunu ina nao teo kalfari Luana musha chuana tilu Shacha na uzaya Keres laja wanawe Nafali na tukunye nai Faya na misuki nai Yawaswaza izuki zai Fasize shashi pamitaka zai Tumbi chacha ni afaliku Patikulo chani natonao Nivitavanao simaze upiku Tikulo chale yawaswaye Itana na umekwa nao Aviandi yara kaminaya Tini kitutu watujwa nao Ikusize kaitela kwa nao Kura kura kanume na yashi Apunga tapa kanjwa na yashi Tishuru kandi janashi Kitutu tungu chana pina ashe Tiena tata Ya vajaya Mami na shuki Ya wajaya Tiena tata Ya vajaya Mami na shuki Ya wajaya Pashadeira Ya woshwa Setia Elia Tinaiku Mami naiku Itunja ten Namzena nai Shauchana Ambassadeur Ya woshwa Tungashuta tayava Chaivan marapanao Tungashu yanau tata Angafani nanjashana nao Fangirasa imitera Tata nai malala nai Vitanush kisha imiakuka Funi nacha uanau Yulumberu
nanokyavinao tany titrana tao kilalao volavolaina nananaovanazy fa nahiny lany tranomenao azy efa nifadika tamidada hinanany voankazo voarara oaozona taminy vava ho amin'ny vovoka no iafarana madagasikara no nosidinao novidinao nandefasana teny kehitriny hanao azy anao niondrikela zavelo irery valomaro samy farana batisa eto gasikara fa tsy any apita iasanao tsy mainzy tao fita fa handeo dia amizay tsika kavirona filomarina nakasia ndeo jaye ny voninahitro tsy homeko ny hafa Katmas fete ya Nyawaswa tonga ny fotoana ankalasantsika ny anarana mitondra famonjena Yayava sy Nyawaswa izay toriny ambassadeur Nyawaswa Ziadia Elia Yawaswa dirai na talofa mamiara mitsinjaka kaza miafafaro famidera Nyawaswa tena fimalina fety ya Nyawaswa iwa ilainy teny taminao hoe aza manota itsony izay no afantaranao a Nyawaswa lay tena marina ka tsisy nilaza izany afa-tsy Nyawaswa izay nitoriny ambassadeur Nyawaswa Ziadia Elia ireriany ny faefatra ny volana marsa ho avy zao ary dia fety be manetriketrika ety amin'ny foibe ny fanjakany Nyawaswa Ambondrapeto Antananarivo Madagasikara ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao Yayava sy Nyawaswa Jeso si bye Yala bye Ganesh si Brahma bye Dawo naruanja mantratizi lasamya mindelo ani tongava daholo ary hiary fety amin'ny faefatra ny volana marsa ho avy zao aza dinoa Lasa dolana minelo ni deboli temi anja mani chatezi Sato marsa 2026 no farany fisoratana anarana amin'ny Batisa atao amin'ny fanjakany Nyawaswa 8 mars no anatanterahana ny Batisa farany eto Madagasikara io ka aza mianany ianao izay te hamonjy ny fanahinao koa miazaka zahangana fa io ny famonjena farany ho amin'ny malagasy sao anenina Funaitra ho andada Yayava Funaitra ho any Nyawaswa le Andriamanitra manapaka amin'ny fahotana Pira Mahitanao ve sa sany mandroroy de miteniteny foana ka milaza ny tsy misy Mahitanao ve sa sany be filaza ka lazaina fa mamorona milaza nefa misy Sarindray mipika hoay tao mitsorika lay fiara elektrika mandeha amin'ny herinaratra to tsy mandiha tany manidinoko zany to mahavariana ihany ngamo tsy efa teny zany nakaiza ny sofera to tsisy resevera fa sao tokoa zany fele mandeha automatika reo mpitandro filaminana eny amin'ny arabe efa laso hologramma to tsy mba mangatsika tanteraka ny teny
tanteraka ny teny lay nambara tamin'izany fikorotana ny tany ka ny ambony ho lasambany tanteraka ny teny sady tsy misy fafamainy anareo zay nanaraha tsy fa afonotsinjainy tanteraka ny teny lay nambara tamin'izany fitsombadika ny sariny amin'ny lozantsony tany tanteraka ny teny sady tsy misy afamainy anareo zay ratsy saina foverany amin'ny elo tanteraka ny teny ka miomany anao itsinjy saina tao dia honany aminao voninahitra ho an'ilay andriamanitra manafaka amin'ny fahotana yahosoazay mahitanao ve hoe misy zaida amitsangana tena fampahotanao ambotra peto ao mba fantatrao ve fa Madagasikara lay nosy voafety fivoany lalàna rava dity folo tena rava manontolo lay noverina fafena naika rafitra mamono tsy le tamin'ny katesisy na lalàna ny moizy dity folo atao tsenjero ny fiony tena izy non mopera masera ro lasaina fa frera no tena nampitsabaka ny afa firenena haity rebareba be tonga treny akitro kely fanafena pahotana sady mody fahendrena firifiry ny adalàna de hoento mora ihany ho izy fa miala ady indray vo afaka mikofesy de aza fetsifetsy ataovy metimety reo folo zay arotsaka mba ataovy misimisy tanteraka ny teny lay nambara tamin'izany fikorotana ny tany ka ny ambony ho lasambany tanteraka ny teny lay nambara tamin'izany fitsombadika ny sariny amin'ny lozantsony tany tanteraka ny teny sady tsy misy afamainy anareo zay ratsy saina foverany amin'ny elo tanteraka ny teny nahoanakainy avinavina tsy mba nanetry teny anao yahosoany any saingy tsy mba netiny eny mihitsy anao gasikaro menanao ny marina fa tsy mba netiny aiky zany anao menanao ny fiainana fa tsy mba netiny eny mihitsy anao gasikelo Soazaya ny tena tianao non fanahinao olitra sikakanaza ianao fony iano anao tany olavitra tsinjery zany iaosoa lanitra tena tianao nony iany tsy ho zavatra nandravany asany fava voly sisata famonjena anao izy atoizy miantso anao anafananao yahosoa rery any tena mpamoty izy rery ihany fa tsy misy afitso manatona azanao
Samangatakanji chunyana ya pichula za sawanina iva ifarana ninyan malagas savana chichu kandatsuno savila uveri nifana savila izangaiya boni elitra famunjenanao izy matozy miantso anao anafananao yahosoa rery any tena mpamoty izy rery any fa tsy misy afitso manatona azy anao famonjenanao izy matozy miantso anao anafananao yahosoa izy rery any no tena mpamoty izy rery any fa tsy misy afitso manatona azy anao
Jerusalema vaovao tanàna nomanontata yayava hoany fanahy voafidy mitoetra ho izy mandraky izany Jerusalema vaovao tanàna nomanontata yayava hoany fanahy voafidy mitoetra ho izy mandraky izany
tsarapina ka tsy misy mampana dadanay ne ayaba sokinaiko yahosoa zay le miaramila atsika komba dadanay ne ayaba sokinaiko yahosoa zay le miaramila atsika komba Samianchano manatunany ahosoa unenany anjoramiana nilozajony tany oro tsisy fiaparana fa andro famalina ampizay le fanamanina samianchano manatunany ahosoa unenany anjoramiana nilozajony tany oro tsisy fiaparana fa andro famalina ampizay le fanamanina tena tsara yahosoa ao am tsara fina tena tsara yahosoa ao am tsara fina Vous rêvez d'un projet de construction ou de rénovation sans stress? Avec EGM, entreprise Gasmamiret, concrétisez votre projet en toute confiance. Visite technique du terrain, études et architecture optimisée, menuiserie en aluminium et inox sur mesure et livraison clé en main, prête à vivre. EGM, de la conception à la livraison, l'expertise qui fait la différence. Contactez-nous dès aujourd'hui et donnez vie à votre projet. Téléphone plus 261 34 18 302 89 ou plus 261 34 95 731 60. Email egm.gasmamiret@gmail.com. Facebook EGM Gasmamiret. Siège social 139 Tanzunav Talatamati. Formez-vous aujourd'hui
briller demain. Avec Supremacy Course, développez les compétences qui ouvrent les portes du succès. Vous souhaitez parler le français et l'anglais avec aisance, améliorer votre communication professionnelle ou encore maîtriser les outils informatiques essentiels pour optimiser votre carrière? Supremacy Course vous offre des formations pratiques, dynamiques et certifiantes, dispensées par des professeurs expérimentés. Formation en informatique, bureautique. Nos modules couvrent l'ensemble des compétences nécessaires pour être efficace et autonome, bureautique complète, présentation professionnelle, gestion de données. Une approche pratique avec des exercices concrets et des applications réelles. Formation en langue, français et anglais. Nos formations vous permettent d'améliorer votre expression orale et écrite, d'enrichir votre vocabulaire professionnel, de gagner en confiance et en aisance dans vos échanges, cours adaptés à tous les niveaux, du débutant au professionnel. Méthode moderne, interactive et axée sur la pratique réelle. In today's world, English is not just an advantage, it's a necessity. At Supremacy Course, learning English is more than just studying a language. It's about opening the door to the world. Here, our students are not just learners, they are future professionals preparing to communicate with confidence and clarity. Through practical lessons, conversations, and real-life situations, they develop the skills they need for the modern workplace. Every session combines listening, speaking, reading, and writing, creating a complete and engaging learning experience. Our goal is simple: to make English a powerful tool for success in any career. Welcome to Supremacy Course, where learning becomes a journey of growth and opportunity. Alors, rejoignez Supremacy Course et transformez vos compétences en réussite. Pour toute information supplémentaire ou procéder à l'inscription, merci de contacter le 034 78 868 33 ou de vous rendre au bureau du collège Samsria School Internet Bay Ivat. Supremacy Course, learn, improve, succeed. Tulutuana Ni fiaina kia ushwa Ya no ilai mayeri Amni fiaina na Chimbisi marumba kanai Bila dalana Ya no ilai mamuzi Amni fiaina na Naizana nariyana Ya na unu miaruai Ya na unu ituki Ya na unu ivali Dada yaya base osua Nuwa tukani wavinai Izi nuwa dasana Arite nazimiana kiza Tura ka wadatana Atatana oza ya ushwa Biyara dalana wanamna Wanam tirsalima vau Naizana nariyana Ya na unu miaruai Ya na unu ituki Ya na unu ivali Dada yaya base osua Nuwa tukani wavinai Izi
arasana ary tena azy mianakiza I create this song for you because I love you, to prove that I want to highlight your love for me, so we will never be apart forever, because my love for you, Yahusha, is so deep, so forever, forever, we will not leave each other. The blood you shed is very precious to me, Yahushua, because I love you. You called me and set me apart, so I will do everything with love for you. The blood you shed is very precious to me, Yahushua, because I love you. You called me and set me apart, so I will do everything with love for you. My love for you, Yahusha, is so deep, so forever, forever, we will not leave each other.
fiko anao Yahosoa Zay rehetrarehetra momba ay Ny fosiny saiko sy ny fanahy Hatramin'ny aiko Afoko anao Na olana Sy aretina Tsy masaraka ny fitiavako anao Na fahorina Fa ny anjeana Vao mahay mitombo Ny fitiavako anao Fikirea Aza vosotra Yahosoa Malalako Androso fonao Fa tsy hemotra Tsy maintsy tonga eo Eo tratrana Efa solution teo avy Yahosoa Isiana amin'irao ny lanitra Avy andringa ny sisiaka anay Ho teny amin'ny lanitra ny lanitra Efa tonga le hiraka fara volasa amin'ny bokin'ny malaka Apodiny fonindray amin'ny sanana andravany efitry ny fisarana Efa polotony izy nitorona mpianatra ny fampianarany Yahosoa Tsy nitirelaka izy na sasatra Satry ny tanjony amonjy fanahy Fikirea Aza vosotra Yahosoa Malalako Androso fonao Fa tsy hemotra Tsy maintsy tonga eo Eo tratrana Efa solution teo avy Yahosoa Isiana amin'irao ny lanitra Avy andringa ny sisiaka anay Ho teny amin'ny lanitra ny lanitra Nandery arisitsisy nandona sy mba netikivo fa nitraka foana Niteny marina noho ny lazainy Zava-tety folona veriny foana Pesaka reo sy narzaka dia nanelitsaho sy nanarasa Impirisy namitra finapa atramitra mbola sy mety mary Satria mahery Yahosoa Fikirea Aza vosotra Yahosoa Malalako Androso fonao Fa tsy hemotra Tsy maintsy tonga eo Eo tratrana Efa solution teo avy Yahosoa Isiana amin'irao ny lanitra Avy andringa ny sisiaka anay Ho teny amin'ny lanitra ny lanitra Teraka ny teny rehetra raha-pako teny tsy nisy ny peky Nonomboka eto Akasikara Eny ny paka hatrany apety Zay ny pirofo vavy Yahosoa Izy nanazy sy naiseta Sy tonga hitondra fiadanana izy Fa ko fandringana ny rasy fanahy Fikirea Aza vosotra Yahosoa Malalako Androso fonao Fa tsy hemotra Tsy maintsy tonga eo Eo tratrana Efa solution teo avy Yahosoa Isiana amin'irao ny lanitra Avy andringa ny sisiaka anay Ho teny amin'ny lanitra ny lanitra Efa solution teo avy Yahosoa Isiana amin'irao ny lanitra Avy andringa ny sisiaka anay Ho teny amin'ny dada yayava Cipanuta intsony awe No marin'ny Yahosoa Lasa olo marina we Fa tonga i Yahosoa nanaisotra ny fahotako Izy no Andriamanitra topoko sy akofako
fa tsara ny miaraka aminy mafinaritra ny eo anilany vo marina tsy voadio vo sasa tsy misy pentina fa raha iaho soanao manafaka de tena afaka tanteraka hoe raha iaho soanao manafaka de tena afaka raha iaho soanao manafaka de tena afaka tanteraka hoe raha iaho soanao manafaka de tena afaka lafatra tsy mpanota intsony aho hoe no amarinony aho soin lasa olo marina hoe Now de tsy misy afatsy aho soa lay tompony famarinana sady tompony famasinana lay nantona teo ambony azo fijaliana montsy anao izy no arao manatona azy zao de zao fa nahoaizanao aizanao de tsy misy afatsy aho soa lay tompony famarinana sady tompony famasinana lay nantona teo ambony azo fijaliana montsy anao izy no arao manatona azy zao de zao fa raha iaho soanao manafaka de tena afaka tanteraka hoe raha iaho soanao manafaka de tena afaka raha iaho soanao manafaka de tena afaka tanteraka hoe raha iaho soanao manafaka de tena afaka tsy mpanota intsony aho hoe no amarinony aho soin lasa olo marina hoe tonga lafatra tsy mpanota intsony aho hoe no amarinony aho soin lasa olo marina hoe Surna levi twani firanena baba wani Israeli haseu kuwa na ufana puru funa havetan Itoimisi vauva ume kwa na ulai tidi fulurava artena surna levi twani firanena baba wani Israeli haseu kuwa na ufana puru funa havetan Natani fisuruna na ufana fana Nisurna na watami zaine fapanuta fon Farani didi fulu tiazuana mpiana Tiazuana lana yupatina tawanau Faiya usuwaru famuntena uwanau Natani fisuruna na ufana fana Nisurna na watami zaine fapanuta fon Farani didi fulu tiazuana mpiana bibi fahatan hadalanya tauni umitumbu isatranyatran tiulumbelu sambendati mifamunu funu yab tenindati isanandro fatsy hay volany mody mivavaka amizay anafenany ratsy ataony
fifaratany iadalany ataony eo mitombo isatranatran ty olombelo sambendaty mifamonovono iaby tenindraty isanandro fa tsy ay volany mody mivavaka amizay anavenany ratsatao nataony fisoronanao fanafana nisoronanao atramizay nefa panota foana farany didi folo tsy azoanampiana tsy azoana lana io fa tsy natao anao fa ia osoaro famonjena ho anao nataony fisoronanao fanafana nisoronanao atramizay nefa panota foana farany didi folo tsy azoanampiana Now you was I Yanchana wow Taruvi for now Edomitaniti Marufa valwao You did deny You can dream my feet Amutikya Tungava kwani aminao Yahushua Sarufo now Yahushua Fambula mi adima feti Tazata Tireu de vul fațara lot Nilanci nilanijan Sei vatana cu Rifa mea tua Cade supara nea mi fumba Recha mițea Ia luna ni satrizin Ciuta faverina No
tongava mivavaka raha mpitso. Tongava mivavaka raha mpitso. Hoantsika rehetra eto Antananarivo sy ny manodidina izay maniry hamonjy fivoriam-bavaka zanaky ny avindrindra izay tarihany ambasadorany Aochoa Ziadia Elia. Ny toerana misy ny fivoriam-bavaka zanaky ny avindrindra ary dia ety atapina Ambohidrapeto, faritra Itos, distrikena Tsimondrano misy azy. Ity ara ny toro-lalana ho anao. Ataovy izay atongavanao eo amin'ny cité Itos, eo amin'ny terminus ny bus 133. Dia rehefa tonga eo ianao dia mizotra miakatra ny lalana Bave mandrapatonga eny amin'ny Sinibeandrano. Afaka mandray-bajaja ihany koa ianao mandrapatonga eo amin'ny Sinibeandrano. Rehefa tonga eo amin'ny Sinibeandrano indray ianao dia mbola miakatra amin'ny lalana Bave amin'ny ankavian-dalana. Rehefa tonga ao tampony ao ianao dia mahita trano miloko gris sy plaky misy soratra hoe Fiangonan'ny Ayava, Aochoa ary Elia. Dia ao no misy ny fivoriam-bavaka zanaky ny avindrindra izay tarihany ambasadorany Aochoa Ziadia Elia. Raha mila fanazavana fanampiny ary ianao dia afaka miantso mivantana ireto larana ireto. Ny Orange 032 86 663 98 032 86 663 98 037 40 836 42 037 40 836 42. Ny IAS 034 75 936 00 034 75 936 00. Ny Airtel 033 46 852 11 033 46 852 11. Dia mirary soanao are ho tonga soa aty amin'ny lanitra ny lanitra.
taotsika rodorodo fahitiny faravara padisaraka varosi satavela amzenatsika malagasikasa tandrena miazakaza soratiny anaranao miazakaza fahoaftadayava mitondra iamosoa hanotronany fety famaranana famonjenanao ny malakaso padisahoanao vitimarso 2026 miazakaza soratiny anaranao fefaikelisisy de hotapetra ny amilay fotoana hamonjenanao miazakaza fahoaftadayava mitondra iamosoa hanotronany fety famaranana famonjenanao ny malakaso padisahoanao vitimarso 2026 miazakaza soratiny anaranao fefaikelisisy de hotapetra ny amilay fotoana hamonjenanao
fitiavako anao e. Fitsenana dada yayavasy ao soa Jamba salo asagna e dada yayava panomena Nyandro anio zay atongavana si ao soa Tonga nitigna eto tany indray agnareo mianaka Katia vali reny posy mipitapitaka toko nahazo ny andro anio Andro mafinarisa tena faloasa Mampietagnetagna sy mampitoto repika Kafaligisa miopy sy mandeha hoanareo mianaka Feto sa misy takty Poavy dada yayavasy ao soa Shy Famasinana no andraisanay anao riray titoro Ka indreto izay ilaina vadika fanay Vovondinao ihany soa Vokatra voalohany taminy asany Ambasadorany ao soa Izay ilay ondry kelinao ihany soa Faly misaflanao Misaflanao tatayava Misaflanao ihany soa Vonina isana tolo sanareo mianaka Tonga nidigna sy magnatrika Izao fotoagnanio izao Sa misy takty koa Hoavy ny Andriamanitra mpamorona ny lanitra sy ny tany Vonasa ho anao dada yayava Vonasa ho anao Yahosoa Faly agnay misena nareo mianaka Finarisa tena faloasa Mampietagnetagna sy mampitoto repika Kafaligisa miopy sy mandeha hoanareo mianaka Misaosanao tatayava Misaosanao Yahosoa Vonina isana tolo sanareo mianaka Tonga nidigna sy magnatrika Izao fotoagnanio izao Sy mamirifiry Ny vonizay natao taminazy ny fatsino rarahiny Teo naleony nitady anao Lalailo izy ilay fanahy ao anatinao io e Tsy zakany maty ilay fanahy nitaraina sy nitomany Hoe mba vonjeo faty araka aminao e Tsy ho fidiny anay aneny ho faty sy very ohatran'izao Raha nisafidinay ozy izy te hitrano nakilanao Ovady malalanao Yahosoa Mitotia mizay anao de vonjeo le fanahy ao anatinao Yahosoa teny tia tsikiziny ka miavy amanatonazy Midira malaky anao fa fotona fohina anjaranao Te
ikatona ny varavarana fa anao miditra ho aminazy aza misisika manamarina zavatra efa diso sarom-piarano amilay didy folo zay tsy mba natao anao efa hoe tsy azo anapin'io de tsy azo analana tsy natao anao io fa mampitombo ny fahotanao nefa iaho soa kosa izy mitady anao ko tsy aleovinona izy fa izy mbola miandriana raha nitiny aza zao de zao ianao de miverindalana mibanjina ny aho soalay tompo mpamonjy ny fanay mitotia mizay anao de vonjeo le fanay ao anatinao iaho soatiny tiatsiky izy ny ka miavy amanatonazy midira malaky anao fa fotona fohino anjaranao de ikatona ny varavarana fa anao miditra ho aminazy fotona fohino anjaranao de ikatona ny varavarana fa anao miditra ho aminazy Ravren fosy fanay fa izy tena ny aho soalay pahary anay ravren fosy fanay fa izy tena ny aho soa sokinay miavia malaky aho soa malala miavia malaky aho soa malala zahay fa sy tamana efa teo am tata yaya fa malala efa teo am tata yaya fa malala Waktu santatanay siyaho swalay sukinay amanggi farani anar kasyara satria anao lay nosy voafity satria anao lay nosy voafity miavia malaky aho soa malala miavia malaky aho soa malala zahay fa sy tamana efa teo am tata yaya fa malala efa teo am tata yaya fa malala Uentnay nya saranao uentnay atrany aparantany anu anany ambasadoranao zahay hitondra ny fonena hitrao atrany aparantany hitondra ny fonena hitrao atrany aparantany miavia malaky aho soa malala miavia malaky aho soa malala zahay fa sy tamana efa teo am tata yaya fa malala efa teo am tata yaya fa malala miavia malaky aho soa malala miavia malaky aho soa malala zahay fa sy tamana
efa teo teo am tata yaya fa malala efa teo teo am tata yaya fa malala fanatena nilay vahaolana mivampilanina tatoarina fa jentelesandray hoanno fidiny raha andity folo dia tsy azo ekenao atao fanatany afaverina soa te iaho soaly fanekena vavoatsy tsy maintsy torina sy ambara aminao izy ihany ho any tena tsara manafaka ny olona amin'ny vahotany fanekena matry vita mafy dia tsy fanao manampy na manatsoka izany ala ny tata eva amin'ny fisoronana tsy sitra ny fanaty tsatorana zay mamonomby dia ohatra mamono olona zay mamono olona atao fanaty dia ohatra mamolaka vozina alika zay mandory dia kazo mampifina atao fanatitra pahatsiarovana dia ohatra misaotra ny sampy voalaza ao misaya 66 keoa kalatiana 315 kalatiana 315 ny fanekena rehefa vita mafy dia tsy azo anampiana ny tsy azo analana kalatiana 315 kalatiana 315 ny fanekena rehefa vita mafy dia tsy azo anampiana ny tsy azo analana rava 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 ny dity folo e rava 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 iray manontolo e rava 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 ny dity folo e rava rava ny efisesy iray manontolo e ambara aminao raha olo fa rava ny dity folo dalàna taloha no ravana fatsinazo natao any Israely io tsy azo ampiana tsy azo analana dia misy ny fisoronana fanalana ny fahotana indreo mandeha isa taona nanaovana izany natezitra ny tadeva fa zareo tsy mba nirara ambara aminao tsy ozy falazana izao
retsolony natony fanatitra lazakosorony nazono hoe zanany nampalalany ny anarany malagasy no voavitiko anareo jiosy avalany zay ravany dito folo kolesanina deo 14 levesanina deo 15 eo asan zay nareo fa izy le fanekena vaovao e naiza misy anao na amin'ny fotoana manahoana dia azonao atao ny manaraka amin'ny fampianarana Ochoa izay toriny ambasadorina Ochoa Ziadia Elia amin'ny alalan'ny chaîne YouTube. Raha amin'ny teny anglisy yaba ya Ochoa TV, raha amin'ny teny frantsay yaba ya Ochoa TV français, raha amin'ny teny sinoa yaba ya Ochoa TV Chinese, ary raha amin'ny teny malagasy yaba ya Ochoa TV malagasy. Efa misy ihany koa ny fampianarana Ochoa amin'ny teny japonais sy indiana. Raha ho an'ny teny japonais dia afaka arahanao ao amin'ny chaîne YouTube Yava ya Ochoa TV Japanese. Raha ho an'ny teny indiana kosa dia afaka arahanao ao amin'ny chaîne YouTube Yava ya Ochoa TV India. Azonao atao ihany koa ny manaraka mivantana amin'ny site internet www.rtvochoa.com na ihany koa www.ya-yava.com. Koaraoa ny fampianarana Ochoa izay mahatonga anao ho tsy mpanota intsony sy mitondra anao ho any amin'ny lanitra ny lanitra. Ny voninahitro tsy homeko ny hafa. Katmas, fety any Ochoa. Tonga ny fotoana ankalazantsika ny anarana mitondra famonjena Yayava sy Ochoa izay toriny ambasadeurany Ochoa Ziadia Elia. Ya Ochoa no dirai na talofa mamara ni tsinzaka kaza miafafaro famidela ni Ochoa tetena fifalina fety any Ochoa iwa ilay teny taminao hoe aza manota itsony izay no afantaranao any Ochoa ilay tena marina ka tsisy nilaza izany afa-tsy Ochoa izay nitoriny ambasadeurany Ochoa Ziadia Elia ireriany. Ny faefatra ny volana marsa ho avy zao ary dia fety be manetriketrika ety amin'ny foibe ny fanjakany Ochoa Ambondrapeto Antananarivo Madagasikara. Kaya anao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary anao. Yayava sy Ochoa. Bye Yala, bye Ganesh, si Brahma, bye Dawonaru Wanjamanchatizi, la samia mineno ani. Tongava daholo ary hiary fety amin'ny faefatra ny volana marsa ho avy zao. Azadinoa Lasadolana mineno, ni deboli, temi Wanjamanchatizi. Aia, tsika zanaky miafy indrindra iabiaby ataotsika mafana fitsanana ny dada iavatsy Ochoa toy maresaky tsy misy fivalia mitovy amizao koa lahy. Iati wave Zahai tenaze Fafifalianaye
iady hoavy iady hoavy zahay jenazy va fifaly anahy zahay efa vonona samanao akory itsika itsinjaky fanapahany ka itsika itsinjaky fifalia zao hoe ka mifalifaly fa niafizoky yaosha yaosha na izay yaosha yaosha na izay yaosha yaosha na izay yaosha yaosha na izay yati wave yati wave zahay jenazy va fifaly anahy yati wave yati wave zahay jenazy va fifaly anahy zay fifalia bevata miaraka amitaty avatsy aosha niafy njojy mianaky niavety zay idera sankalaza njojy mianaky lanja maritra tena marina nahary atsika gatole tsovira fa mialaby dada iava zay rony te any ka ho tanjana mare tsisy mbany tany isoranay zokibe nanirakany ambassadeur lakile ilani chini ilani ze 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 yati wave zahay jenazy va fifaly anahy yati wave yati wave zahay jenazy va fifaly anahy yo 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 amizay tsika itsinjaky anatreny dada iavasy ao atsoa tsika zay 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 tsika itsena dada dada iavasy ao atsa dada iavasy ao atsa dada iavasy ao atsa tsika itsena itsena tera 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 dada iava tsuki iavasa tsuki iavasa dada iava tsuki iavasa tsuki iavasa sai ataotsika mitora tso fitsenandany avatsy ao atsoa zao voninahitsy hoandrozy mianaky ziska miparany Fampianarana, rabadit full
sy lalany moshe nivoaka ihany ko la ianarana afa-pahotany zay manaraka azy tsy mpanotatsony fa olo marina tsanak'andriamanitra no iantsonanay tsy ao amin'ny ofotsony fa olo masina Suratra masava fita mamfle lalan Tias nuk tian yun naku analan Elalana yang jat fen tide map chip Kutan reman makanana repanu de van ekip Para it's toy no leto men na janau Para tit full san chuan sot tul show Vita Tsuetu yan fanepita Apapautana katsipanutetsoni Lalanya usuanon petra kawampuni Fagagana zetisna vita Tsuetu yan fanepita Apapautana katsipanutetsoni Pis électronique tom 2003 Tomobile anid novni extra Reluza macerav neva yakat russi Tsueko existence fa ile bibdi Atovni analyse am le géopolitique Fefa adjak zanam sainu yanatsik Rusino ande yakata u pays domino Fam l'histoire si ça la de plus grand Tserova misungat neva yakat Afrique Indris mit tunga na maratra ni Amerique Manatuna nya oshora bola mise lufton Sawanin nani lora am nyara magedon Fona yen nyansiono de nana res décision Farawatara kiel deva Armageddon Tiens de magatsik tina révolution Fa il est grande guerre pour finalisation Bamtina quasi arso amarana glaya fatra Radit full mantena inau yanot tungala fatra Lalana mavong na petra ni amzena isot pulsau Nirane oshwan na lasa ni fanike na vau Ten bulan yang son na wizi tetapasan ye vitra Utsangana ga ansunya narandi mirsu kaza memutra Faciwe lai sonya de farani tantar Kamana tunan ya oshwa macenin na wafa
Wavenao yaotra wave Wavenao zay falifaly Falifaly zahay fa itenanao Yaosoalay avany ambony Izy ny tena da manokitsone Yaosoalay masiro be Nitondra fitiavana bavata be Wavenao faly zahay fa itenanao Wavenao zay falifaly Falifaly zahay fa itenanao Yaosoalay avany ambony Izy ny tena da manokitsone Yaosoalay masiro be Nitondra fitiavana bavata be Wavenao faly zahay fa itenanao Eo anilanao ihany eo anilanao hatrany ny hery fitiavana famasinana Jouw choix, du bist kein Mensch wie wir, auch wenn auf dieser Erde von oben gesandt, von Himmel des Himmels. Aus dem Vater der Schöpfer kommt der Sohn Gottes. Die Juden und Heiden durch das Kreuz jetzt vereint.
ohne dich hätten wir den Weg zur Lösung nicht erkannt. Ehre sei Vater, ja, Jahwe und du, Yahushua. Stets auf die Suche nach Ideen und Ideen, um unsere Seelen zu retten, wäre nicht glücklich hinzukennen. Du zeigst uns die Schönheit und versprichst die Erlösung. Als uns den Blut vergoss, Blut für einen neuen Bund, einen neuen Bund. Du bist stets auf die Suche nach Ideen und Ideen, um unsere Seelen zu retten, wäre nicht glücklich hinzukennen. Hoantsika rehetra izay resy lahatra ny fampianarany Yahoshua dia ireto ary ny laharan'ny telefônina izay ahafahanao mifandray amin'ny ambassadorany Yahoshua Ziadia Elia. Numéro WhatsApp plus 261 32 86 663 98 plus 261 32 86 663 98. Yas 034 75 936 00 034 75 936 00. Airtel 033 46 852 11 033 46 852 11. Orange 032 79 145 42 032 79 145 42. Dia mirary soanao ary ho tonga soa aty amin'ny lanitra ny lanitra e. FM Iry fitiavana fahamasinana. Ery fitiavana fahamasinana. Lanitra ny lanitra misy any Yahoshua zany e. Rehefa ny fanomezana zany rehefa ny rahantsika nanaraka sy ny aina
amin'ny fandarana zao motsika izany dia midika amin'ny fampianarana anankiray izay ilazana mihitsy ny mpitondra fivavahana izay manakana ny olona tsy haino. Toy izany nareo manakana tsy miaina. Nametraka izany nareo fa ratsy ity fampianarana ity, tsy izy ity fampianarana ity. Vaovao kely aloha ilay marina ny aminareo hitako anazy, ahitany rehetrarehetra anazy, ahitany izao tontolo izao anazy. Fa ratsy izany dia mipetraka ao anatin'ny kilasiny ratsy saina nareo ary mamono olona. Fandefa olona ny anela, fanipy olona ny anela. Satria fokety mihitsy ny matsizy ny ataonareo, maratsy ny ataonareo. Rehetrarehetra dia araka ivavaka. Ametraka izao teny izao eo am-pelantanan'i Dada Maria Avazy io. Voninahitra nao ary voninahitra no ihany koa Iaoso Malala. Taona iarahana mizetra manaraka ny teninao. Izay tonga saina. Mahatsiaro sy mahafantatra fa tena voafitaka tamin'ireny Andriamanitra tsy izy ireny. Ary nampafantarinao fa tena famareny izao zaraina amin'izao. Ianao Iaoso aza. Mangataka mandrakariva Elia. Mba ho tahinao ny teny sy ny fampianara. Ary mba hanionao ny voninahitra ao dia rehetra ambany itondray. Hanokatra ny von'ny olona sy ny saina mba hibebaka izy ka ho sitrana. Voninahitra nao mandrakariva Dada Maria Avazy. Voninahitra no ihany koa Iaoso. Aminaranao Iaoso anaovana ny vavaka sy ny vizitra. Halleluja. Amen. Ka daotsika izany Iaoso amin'izay iarana amin'izay teny izay. Inona aloha izany ilay voalaza amin'ilay Jaona voalohany. Toko faharoa dia andiny fahafeno izy. Jaona voalohany toko faharoa dia andiny fahafeno mba tsy efa-tsy kely izy io. Fahafeno ny izy fasikely lohareo. Jaona voalohany toko faharoa somary miandry tetitetretsika miainga izany ela amin'ity teny ity. Jaona voalohany toko faharoa andiny voalohany sy ny faharoa. Mbola vakiko ilay izy. Satria mialokaloka ato anatin'ity teny ity daholo nareo hoe azo atao foana ny manoto ozy nareo. Izay mihitsy mantsy ilay sary apetraka nareo izay noho ny amin'ity teny ity. Hoe mbola afaka manota foana satria ny voalaza ato Jaona voalohany toko faharoa andiny voalohany dia hoe anaka aza zavatry izany no soratako ny aminareo mba tsy hanotanareo. Ary raha misy manota dia manana solo vava ao amin'ilay isika dia Iaoso ilay marina. Izy no avy kely amin'ny fahotantsika. Izay izany ny sary miverin'indro ilay feondrasika ilay tsy evao kely hoe. Izay izany ilay sary misy a.
ilazanareo fa hoe mahazo mandoto fa manana mpanavitra atsika misolo vava atsika misolo vava avitra manavitra mpanota zany teny zay ve evaly teny voalohany tena evo zany miteny zany fa dia mahitsy be mihitsy satria vakeo rehetra aloha ny andeny voalohany anaka izany zavatra izany no soratako ny aminareo mba tsy anotanareo eto zany ny teny vo miainga mihitsy dia efa mametraka mihitsy hoe tsy mahazo manota mihitsy nareo zany hoe olona efa tsy mahazo manota ity mifampiresaka eto ity ary le teny dia alefa any amin'ilay tsy mety manota intsony mazava be io teny io hoe raha hiditra n'ity teny ity zany ianao dia efa mametraka avy hatrany zany misy barazy mipetraka hoe soratako aminareo ty teniko ity ary milaza anareo mba tsy hanotonareo izany hoe reto olona andefasana n'ity teny ity zany dia efa ao amin'ny tontolo reto tsy mahay manota ireto tsony reto amin'ity planeta terre ity zany dia miaraka amin'ny eliary ihany satria miaraka amin'ny eliary ihany ato amin'ny Yahoshua no misy an'izany hoe tsy mahay manota intsony zany eto amin'ity planeta terre ity aty zatra tsy azo angalarina zany satria le tena miaro anareo tsy afaka aminao raty dia tsy zafa mifanay masina avy any amin'ny lanitra mihitsy io ny miaro an'ilay tsy fahafahana mandeha manota zany mihitsy zany mazava zany fa ity resany eto ity dia reo olona efa tsy mahay manota intsony ary tena mifanaraka tsara amin'ny tenin'ilay Andriamanitra Abrahama mihitsy io satria andao raha vakitsika mihitsy hoe tena efa tontolony efa tsy mahay manota intsony ty resany eto ity hoe raha sendra latsaka amin'ny fahotanareo dia manana solo vava dia olona efa tsy mahay manota intsony zany resahana zany reo no manana solo vava fa tsy nareo mpanota ny ivilan'ny fanjakana ao amin'ny anaradian'i Jesosy alà reny tsy misy fanamasina zany aminareo aiza misy fanamasina mipetraka any amin'ny mpiteny ratsy mpigakatoka sy ny mpanao vetaveta sy ny mpijangajanga sy ny mpangalatra sy ny vomfony dia tsy manantsaina fa tsy nanao ratsy foana aiza misy fanamasina mipetraka aminareo zany ary ny vavanareo inara ny teny fa tsy maintsy manota nareo ka ny tsy maintsy manota zany inona ny voalazany soratra masina mikasika ny aminareo ka izay mialokaloka amin'ity teny ity satria ny teny ity dia mametraka mihitsy hoe izao zavatra izao no soratako ny aminareo mba tsy anotanareo ny fitsipika mihitsy zany dia mametraka raha ohatra hoe vakitika tsara zao anaty eo amin'ny ekranareo anaka zany zavatra zany no soratako ny aminareo mba tsy anotanareo zany hoe efa ao amin'ny tontolo le tsy manota zany ty resana ity zany hoe mikarazan'olona efa atao amin'ny Yahoshua miaraka amin'ny Elia efa ilay tsy mahay manota intsony ty miresaka ty dia izay io resahana io ianao mifanaraka tsara ko ny teniko teo amin'ny rikatra ny bokiny Isaia ny tao vakitsika ny bokiny Isaia toko 7:50 dia andiny voalohany ka hatramin'ny faharoa vakitsika le teny indro ny tanany avatsy fo efa mahavonjy ary ny sofiny tsy lalidalovana famary eto zany dia mazava azy fo Andriamanitra Abrahama dia tsy foy ny tanany fa mahavonjy ary tsy hoe kony tsy esofina izy ka tsy mare fa tena maheno tsara mihitsy dia ainsi de suite ozy ny fahasafa fa ny heloka roa ny hevitra mampisaraka anareo n'Andriamanitra nareo ary ny fahotanareo mampiafina ny tavany aminareo ka dia tsy mihaino izy mazava be mihitsy zany le teny eto fa tena Andriamanitra Abrahama io mihitsy teny heloka ary ny fahotana tena mampiafina ny tavany aminareo ka ahoana moa zany ianareo no miteny hoe Andriamanitra mihaino mpanota hitantsika amin'izay hoe io Andriamanitra Abrahama io dia tena tsy mety mihaino an'izany mpanota zany mihitsy nanao iny ianao nanao iny efa tany amin'ny andro ny mpaminany taloha zany teny zany no nivoaka namafisina tao amin'ny androny Yahoshua
namafisina tao amin'ny andron'ny apôstôly ka ahoana moa hoe nisy zavatra ny vahatampoka fotsiny teo aminareo zareo nge ny atodohan-demonjy zay ananareo olombelona mihitsy tsy narainareo daholo le teny efa mipetraka tany aloha tany fa samborinareo ny teny ety amin'ny fariny ty noho ny an'ity teny ty de afaka manota indray tsika ny tena marina tena ry-adala sy votra saina da tena marina piko hoe rivendrina sy kentrina tena tsy izy mihitsy nyty sary ataonareo ty fifira ny boky any amin'ny Salamo ny teny hoe Andriamanitra lavitry ny mpanao ratsy fa zay manao sitrapony ihany mahafinaritra na sekiny satria moa tsy de jery an'izay efa be dehibe zany fa io de efa ampy io hoe Andriamanitra tsy mety miaino an'izany mpanota zany mihitsy ndao raha vaketsika ny tenin'le zanaky ny avo indrindra indray tany de hiazakazaka makantsika le hoe hojerevantsika hoe tena mitombona ve fa tena io teny ny dada hiavata tamin'ny io zay be dehibe moa le teny de notsindrin'ilay zanaky ny avo indrindra le zanany zany rehefa tonga izy tena marina be ny tsindriny tsara mihitsy zany na ny olona zana fahatanzany mihitsy ny hoe Andriamanitra tsy mihaino ny mpanota Jaona 4:7 andinin'ny fahafilangamana izy andinin'ny fahaenina amby telopolo any angamana izy Jaona 9:31 sa 36 tao bakitsakely izy de velapedy tsy vao tsy taditsony zay Jaona 9:31 Jaona 9:31 fantatsika fa Andriamanitra de tsy mihaino ny mpanota raha itony teny tony zany de manindry mafy mihitsy fa tsy mety mihaino ny mpanota zany io Andriamanitra Abrahama io Jaona 9:31 ka fa efa namanahoana zany nafahanareo mpanota reto miaro fahotana reto misitona n'le teny eo amin'ny Jaona voalohany 2:1 hoe fa raha misy manota de manana solovava tsika tena de volosaina be nge zany sary zany fa tsy hitanao nga tony barazy atraty aloha be aty ketra tony tsy mihaino mpanota Andriamanitra tsy mihaino mpanota fiza zany no laza rehefa mihaino mpanota io Andriamanitra io de anareo le mpanota hatramin'izay iza zany nampianatra anareo zany tsy midevoly indray ve zay na tonga na ny teny an'le hoe vakitsika aloha le andininy voalohany le Jaona voalohany toko faharoandiny voalohany fa zao ny teny voalohany teo hoe manoratra aminareo mba tsy hanotanareo barazy avy hatrany zany hoe tsy natokana ho an'ny mpanota lay mpanaradian'i Jesosy zany teny zany sy mpanaradian'ny Alasy ry Boda sy ry Brama sy maro samihafa tsy natokana ho anareo zay mpanota tsy afaka ny fahotana le teny fa natokana ho an'ny olona efa tsy mpanota intsony tahaka ny Elia tahaka ny mpanaradian'ny Elia tahaka ny zay ao amin'ny Ehosoa sy ny mpanaradian'ny Ehosoa reo no tsy manota intsony ary reo olona miaraka amin'ny Ehosoa zay taritin'ny Elia reo ireo no mahazo an'ity teny ity satria reo le sokajiny olona efa tsy mety manota intsony ary mifanaraka tsara amin'ny teny le Andriamanitra nahary ny lanitra sy ny tany de le Andriamanitra Abrahama mazava be zany teny zany tsindritsika le arany ty araka ny bokin'ny Jaona toko fahafelo Jaona toko fahavalo Jaona toko fahavalo de andinin'ny folo ka hatramin'ny 1:10 azy ary efa nitraka zany ilay zanaky ny avo indrindra zay atao Yahosoa moa zany ianara-mazava azy teo izy taminy raha vehivavy aiza moa reny olona namonana naiky amonanao reny zany tsy nisy nanameloko anao va de hoy ilay vehivavy jangy hoe tsy misy tompoko de namary azy Yahosoa hoe za koa de tsy manameloko anao ary mandehana fa am'izao sisa izao de aza manota intsony lay zanaky ny avo indrindra mihitsy no manao sonia tena sonia mahitsy be mihitsy hoe mandehana ary fa am'izao sisa izao kosa lia de miteny aminao za hoe aza manota intsony mahitsy be zany teny zany ndraiky izy ho anareo rehetra zay mihaino any
na ray aman-dreny be nareo na efa bebe fadabe na fazokonjokony na tanora na tany zandriny dia izao no lazaiko anareo hoe sonia avy any amin'ilay zanaky avo indrindra dia Andriamanitra Abrahama izany resako izany amin'izao sisa izao dia aza manota intsony noho izany zany ny olona mandray ny teny rehetrarehetra ato amin'ity soratra masina ity dia natokana ho an'ilay tsy mety manota intsony mazava ho azy ary izay natonga ny apôstôly Jaona ny teny nametraka mihitsiny hoe anaka izao misoratako aminareo mba tsy anontanareo izay aloha izany dia lalàna mihitsy hoe tsy mahazo manota fa tsy misy an'izany hoe mahazo manota fa maminda fo io Andriamanitra io fa ny fona ao antsika izy devoly izay ny teny izany tena tsy diko mihitsy hoe devoly izay ny teny izany fa tsy izany ny voalaza anatin'ny soratra masina io izany mahatonga na miainga avy eny amin'ny tenin'ny Andriamanitra Abrahama tany amin'ny andron'ny nankitsirely moa mety mihain'ny mpanota ve izy io ka ny hain'ny mpanota izy inona moa izany no tokony nanam-poteny an'ilay Israely ihany izay ngely izy inona no tokony hanam-poteny an'ny Israely fa angamo tsy nivavaka akory Israely nareo fa angamo ro Israely nareo tsy mba nisy an'ilay fanafana fotana dia mandesa atao fa maninona nataon'ny faindroan'ny ala tao amin'ny tany io izany no vokatsy ny mpanota izany io Andriamanitra Abrahama io dia tena mahitsy be ny teny aminao hoe devoly nampiantranareo an'izany ary ireo olombelona tena devoly io dia ireo mpitondra fivavahana io ampiasaina devoly mihitsy ireo reo ilay manahaka anareo tsy haino an'izao teny izao satria fantany hoe raha maheno an'izao teny izao nareo dia hiala tao amin'ny fiangonana misy anazy io dia tsy mahazo ninina intsony izy dia tezitra izy dia tsy mety hiady aminareo izy dia sakasakanareo tsy haino ampitahorona nareo fa apetrako ny fanontena hoe ina moa izany maratsy an'izao teny meko anareo izao any fa raha mbola hivavaka ihany ianao dia ny teny manafaka amin'ny fahotana ny ilaina raha mbola hivavaka fa raha toerana sy mpitondra fivavahana mbo handefanao any amin'ny fahotana miala tao fa tsy izy io ary za tena mitenyreo mihitsy fa tena rehefa tafaraka amiko nareo satria za miaraka amin'ny Yehosoa dia hitondranareo any amin'ny Yehosoa satria izany raha dia tena tsy manao tena intsony nareo rehefa tafaraka amiko rehefa tena ninonareo ilay naliraka anahy dia Yehosoa zay Tandretsy rehefa tsika ny teny manaraka fa dia efa miraraka be ny teny hoe tena hoe za tsy manameloko anao fa amin'izao sisa zao aza manota intsony ka iza izany misy teny eto hoe manaiky mpanota io zanaky ny avo indrindra io mba meo kely anah hoe mba meo kely anah hoe ary teizy Jona no teny tanareo fa mankasitraka fahotana io Jona io ka hoe mahazo manota nareo fa misy olo vavy io zanaky ny avo indrindra io fa raha i Jona nanao an'izany dia efa any amin'ny ely ny anakiraiky any amin'ny ely iny ohatran'izao satria manohitra ny teny marina fa izay no tonga nanteny hoe jereo ny tenin'ny Jona fa nametraka izy hoe manoratra aminareo aho mba tsy anontanareo ampidiro amin'ny sofina izany ry mpitondra fivavahana sy ilay mpanaratsy ampidiro amin'ny sofinareo izay teny izay na nafakio tsara Jona voalohany toko faharoa andiny voalohany ilay nidradradraranareo ihany dia mazava be ny soratra hoe milaza aminareo aho mba tsy anontanareo mihitsy mazava izany fa mitodika any amin'ilay tsy mahay manota intsony ireo teny ireo fa tsy any amin'ireo izay mpanota lalandava tsy mijanona manota fa aza mandainga sy tena mamosavy olona fotsiny izao tena tsy matahotra ny avo indrindra mitatsika ny toyny matoa mandeha izao fanazavana be izao dia misy dikany daholo io izany efa nyteny fa misy dikany daholo io teny io raha tsy narehefa andeha ho azy fotsiny ity teny ity ka tsisy konsekansi aminareo rehefa kelikely toery foana dia ho hitatsika ny toyny ry mopera sy pastera sy ry mpitondra fivavahana nahatra any amin'ny miaraka amin'ny alasy ry bodasy rehetrarehetra ahodikodigny foana ny teny marina fa hitanareo ny toyny rehefa kelikely tsy ho ela intsony eny tsy ho ela intsony eny zay dao dia tsika indray ny teny manaraka indray raha vakitsika indray ny tenin'Andriamanitra rika hatramin'ny bokin'ny Jona ihany Jona toko fadimy andininy faefatra ambin'ny folo ny fadimy ambin'ny folo tonga vakitsika ny teny Jona 5:14-15 teny nakaiky mbola tsindrin'ilay zanaky ny avo indrindra indray ity Yehosoa moa ilay tena anarany fa tsy ho Jesosy anareo sahatra io mihitsy ny mpandefa anareo any amin'ny elo
sakasaka nareo dia foana izy arak'ilay teninareo aza kitikiteny aminay iza koa ny kitikitika any anareo fa zay fotsiny miteny amin'ilay olona hoe rehefa tsy teo any amin'ny elo dia aza meno an'io zay fotsiny fa io ny profilmeko anareo io ny toko sendininy petraka amin'ny écran tsy miala mihitsiny io vakio amin'ny écran nareo io vakio dia jereo io rehefa afaka izany dia hitany Yahosoa kianja ny tempolo raha lehilahy ka hoy taminy ino efa sitrany ianao aza manota intsony fandrao anjoanao zay ratsy no teo ny teny ilay zanaky ny avo indrindra ilay zanaky ny Andriamanitra Abrahama hiavanao anarasa dia zao ny tenen'ilay zanany atao Yahosoa efa sitrany ianao zao ka mananatra anao mihitsiny aza manota intsony ianao aza manota intsony ianao fandrao anjoanao zay ratsy no teo io mazava be ny soratra ary io toko sendiny hoe pito io dia io ny soratra ho an'izay mijery tele aza moa fa nafatravatra nareo hoe dana jere foana ny internet vatrany internet mahita daholo nareo ho an'izay mba te hijery sary dia efa ao anatin'ny internet eo arao ny RTV Yahosoa dia efa tapenao zany dia izany dia mivoaka amin'ny internet automatique io any amin'ny Google tena matanjaka be mihitsy ny Google miditra amin'ny site Google ianao dia any ianao mijery amin'ny internet hoe Yahosoa fotsiny tapenao dia mivoaka avy hatrany ny RTV Yahosoa dia miditra ao ianao dia cliqueo ilay Yahosoa dia hatrany dia mahita direct ianao matanjaka be mihitsy ny site sy ny connexion tsy misy problème mihitsy afaka mijery tsara direct mihitsy ianao dia vitaniko mihitsy hoe mazotoa amin'izay mijery site ilaina zany ilaina zany ka eto ny teny dia hoe ino efa sitrany ianao aza manota intsony fandrao anjoanao zay ratsy no teo nametaka mazava mihitsy zany soratra masina fa raha ty teny voalaza ny soratra masina ity dia manindry mafy mihitsy ilay zanaky ny avo indrindra fa tsy manaiky fotana zany mihitsy ny izy ka ahoana moa zany nareo no milaza fa manaiky ny misolo vava mpanota io zanaky ny avo indrindra io nefany ny olona mpanota dia avy any amin'ny devoly ny olona mpanota dia avy any amin'ny devoly ka isolo vava devoly ve zany io zanaky ny avo indrindra io apetraka aminao nefa anontaniana misolo vava devoly ve io fa le anareo aloha zany dia mety misolo vava le anareo fa le anay aloha tsy misolo vava le zanaky ny avo indrindra teo hoe Andriamanitra Abrahama le avo indrindra ary ilay anarana izay atao Yahosoa le novainareo moa koa teny izy satria ny ao anatin'ny bokinareo sy ny baibolinareo any dia nataonareo Jesosy ny maro samihafa fa Jésus Jesus fa tsy izy iny profony zany nareo tsy afaka mifahotana ary mitady ny hevitra rehetra hanamarinana an'ilay nareo manota ny tena marina nareo fa za kosa dia hanindry tsara mihitsy fa tsy afaka eo zany nareo nanao ino ahoana moa ny endrikendrenareo ny Jaonanay Jaona ny rano zokinay Yahosoa hoe izy naman'ilay teny tena marina fa iza moa Jaona ny hamany teny ny zokinay hamany teny le Andriamanitra Abrahama mba misy isa ianareo olombelona tahaka anareo na iny ka hoana mikitikitika ny teny'le Andriamanitra Abrahama fa angatsy ianareo le tenin'ny Andriamanitra Abrahama hoe aza nampiana ny teniko dia aza le sorana ny teniko tsy ny sofinareo nga iny fa angatsy fantatrareo le teny hoe aza nampiana ny teny ozy le zanaky ny avo indrindra hoe mandra-pahafoana ny lanitra sy ny tany dia tsisy ho foana akory tao amin'izay ny teneniko na teny tsotra iray aza zay lanitra sy ny tany ho levona fa ny teniko tsisy ho levona mihitsy ozy ny teny Yahosoa ka ny teny Yahosoa dia mazava be hoe aza manota intsony mazava be mihitsy izany teny zany raha somary tapaka kely ny connexionnareo avy Antananarivo any dia revo kely angamba ny teknisany somary tapaka mihitsy le izy sy aloha hiandry kely an'io miverina aloha mandapiverina tiako indrindra zay fa ny verina dahoary lasa mitsetsika ala miteny efa ny verina tsara izy
lasa misy retara lavitra be le izy fa tsy manina aloha fa mandeha foana le izy izany aza. Ahoana moa zany somary taraiky be mbola pakikely zety mbola taraiky be ihany. Aloha actualisé kely anaty efa nefa mety ilay izy fa lasa tsy mety ndraiky tsy azoko inanina lasa aloha lasa sodeza le problème. Mba miantona kely aloha nareo satria za manaraka an'ilay international koa izy zany dia jery dia misy tapaka dia tsy mety raha vao misy tapaka satria tsy ao Madagasikara rery koa reo manaraka an'ity fandaran'ity fa zao tontolo zao satria efa nadika tamin'ny teny vahiny le izy dia miara manaraka daholo zany dika zay fa miverina tsara le izy atao amin'izay reo dia efa kitsika amin'izay hoe ny tenin'le zanaky ny avo indrindra eto zany dia manao mihitsy hoe aza manao teny tsony fandrahoana zao anao zay raha tsy niteo ka ahoana moa hijonona ny lazainareo fa andeha hanovan'izany teny zany hoe mahazo manota indray nareo fa raha hijonona raha nanao an'izany dia efa nemiely ny tonokitoza araka ny teninareo tena natsipy ihany iny ary tsy nasiana hantra mihitsy satria nanovan'ny teny marina fa tsy nisy jonona nentanareo hoe mahazo manota zany fa tena mpandainga mihitsy nareo ary zany maveny amin'ny devoly ny devoly fa hijonona dia nametraka misy ny barazy hoe manoratra anareo amika manoratra aminareo anaka mba tsy antanareo satria le fepety hoe aza manota intsony fandrahoana jonao ny raha tsy noteo ka raha hijonona namany io teny io efa any amin'ny elo izy ary tsy azo napetraka io teny io fa tsy maintsy ny fafana io satria manohitra ny teny'le marina fa ianareo ny te handray teny zatra any amin'tsy izy noho ny amin'ny adalanareo nareo te hiaraka amin'ny devoly adalanareo ny ianareo sitrapony ianareo fandaova kitsika fa ny mpanotra ngeka avy any amin'ny devoly dia iza moa zany isy zanaky ny avo indrindra hiaro devoly ve aminareo jaona voalohany toko fahatelo andeha ny fahavalo tonga avakitsika jaona voalohany toko fahatelo andeha ny fahavalo jaona voalohany toko fahatelo andeha ny fahavalo izay manota dia avy amin'ny devoly satria ny devoly no manota hatramin'ny voalohany ary zao no sehony zanak'Andriamanitra dia ny andrava ny asana devoly ka asana devoly zany mampanota olona zany sy olona maniraka olona anota dia fampiasaina devoly asana devoly zay dia ny nataon'io zanak'Andriamanitra io dia ny andrava devoly handrava an'ireto mpampanota olona reto handrava ny mpanota rehetrarehetra mipetraka ny fanjahina zavatra ho ravainy very olona dia izy indray ve ny andeha hisolo vavana azy ary lazainy fa ny mpanota dia avy any amin'ny devoly dia izy ve ny andeha hisolo vava devoly aminao tena menanao mihitsy nyzany teny zany mety misolo vava devoly fa io zanaky ny avo indrindra eo aminao mpantaina napetraka aminao zany nanao mikoviana ny zanaky ny avo indrindra ny hisolo vava devoly fa raha aminareo mpanaradian'i Jesosy dia lazainareo fa misolo vava izy ny mpanota zany hoe misolo vava devoly zany izy dikan'izany satria izay manota dia avy any amin'ny devoly ka rehefa avy any amin'ny devoly dia devoly ny dikan'izay ary mipakatra any amin'ny devoly io resaka io satria ny devoly no maniraka an'ilay mpanota ny tena marina izy ny lehibeny zany ka raha raha ohatrany zany ka nahazo ina moa solo vava na mpanavitra ny mpanota zay ny rana devoly dia ny devoly mitsika izy zany nahazo an'ilay solo vava sy mpanavitra tafaraka amin'ilay Andriamanitra Abrahama ihany zany ny devoly tafidy tao amin'ny lantilanty ihany zany ny devoly avitra ihany zany ny devoly izy andareo samy teny fa nanavitra devoly zanaky ny avo indrindra io fa ny mpanota dia avy any amin'ny devoly io amin'ny écran io vakio tsara miara-mahita ao amin'ny écran tsika ary miara-mandeha daholo nareo any amin'ny radio any hoe ny mpanota dia avy any amin'ny devoly ary ny devoly manota hatramin'ny voalohany avy any amin'ny devoly zany ny mpanota zanaka devoly izy ny dikan'izany devoly izy ny dikan'izany rehefa mpanota ka moa ve misy Andriamanitra Abrahama manavitra devoly va io zay miara-mahita ny tsika io toko sy andiny hoe
ary tentsika tsisy devolo avitra zany de zay teny ny olona miaradia amin'ny devolo zay mpanota tsy misy misolo vavana zany fa lainga andemolo zany tsy misy mpanavitra zany fa lainga andemolo zany atao ahoana ny anavitra devolo rehefa tianareo no avotana de milato amin'ny toerana mpanota manarahana Elia manarahana anareo zany atao Elia ambassadeur-ny Yahoshua Ziadia Elia zay ny tena anarako zay anarana avy any amin'ny lanitra zay meko anareo am'izay satria miteny zay momba anay am'izay zay ozy nety zany ny anaranao fa anaranao hafa anarana nomen'le olona tamin'nofo zany tamin'ny voateraka zany de zay tsy maintsy nanao an'izany izy tsy maintsy nandeha tamin'izany izy fa tsy zany ny anarany zay miresaka aminareo de ny tena anarany de Ziadia Elia tsy avy ety tany zany avy any amin'ny lanitra zany ny antony mahatonga anareo omena an'izao fampianarana zao mba ho avitra nareo fa ny tena mipetraka ary valionareo mpitondra fivavahana zay tsy anareo zay milaza fa hoe ratsy io fampianarana io valio le izy manavitra devolo fa io zanaky ny avindrina io satria ianareo mialako amin'le teny hoe izy ny avitra ny fahotantsika sady misolo vavantsika manavitra devolo ve io zanaky ny avindrina io ary misolo vava devolo ve io zanaky ny avindrina io fa ny zavatra hita taloha de zao mandrava devolo ny hitao ary na ny olona miaraka amin'ny zanaky ny avindrina io de nahazo teny misy hoe manoherina ny devolo de andositra anareo izy zavatra toerina ve ho avotana aminareo le olona fa inona mihitsy ny temazonareo ty izy aminareo tsy mahay an'izany teny zany hoe manoherina ny devolo de andositra anareo izy mahay an'izany daholo ny rehetrarehetra ko zavatra ho toerina sy ho ravana ve ho avotana aminao ianao olombelona kely eo raha sena manohitra ny devolo vao maika ve le tompony fahefana ny Andriamanitra Abrahama de le zanaka ny rany atao Yahoshua anarany hitanareo amin'izany zay ny tsy mampitovy an'i Yahoshua zany Jesosy nareo zany ilay Jesosy de mpisandoka fa Yahoshua ny tena original ny devolo ny sorony tao mba hampanota anareo le anarana zany teneniko zany ny sorony devolo tao le anarana amin'ny alalanareo olombelona de solonareo fotsiny izy de io tokoa nareo fa lasa mpanota daholo nareo ny tsy tonga saina fa zany efa iainanareo tonga edy izy iainanareo mihitsy zao ny loza nataonareo ny solonareo le anarana de ny solonareo Jesosy le anareo Yahoshua de io nareo lasa mpanota daholo io saingy tonga ny tompon'le fampianarana tonga ny tompon'ny tezao tontolo zao ty de tsy maintsy miverina aminazy amin'izay ny fahamarinana de tsy maintsy averina ny teniny ka inona moa le teniny aza manota intsony zay le izy fa ny mpanota de avy amin'ny devolo ka tsy misy devolo zay omena mpisolo vava ary tsy misy devolo zay omena fa navotana tsisy anavitra anareo zany fa ny mpanota ro potena zay ny men'Andriamanitra anazy potena ary zao ny teny mbola nomeny Andriamanitra Abrahama eo an'ny mpanota donc avakitsika ny teny eo amin'ny Hébreu toko 10 de afaka mametraka fantenana zay na rehetrarehetra zany Hébreu toko 9 sy ny 7 Hébreu 10 26-27 Hébreu 10-26-27 te zany ny toerana ho an'ny olona mpanota ohatranareo io hoe manota de mibebaka rehefa sabotsy lady manota de mibebaka zoma sabotsy lady manota de mibebaka zoma sabotsy lady io ataonareo io zao ny voalazato fa raha miny manota isika rehefa nazo ny fahalalana tsara ny marina de tsy misy fanatitra noho ny otaintsony fiandrasana matahotra amin'ny fitsarana ary fatezerana mirehetra fiandrasana matahotra amin'ny fitsarana ary fatezerana mirehetra zay handany ny fahavalo rehetra koa zava-doza nefa nareo de nentanina hoe mahazo manota fa manana solo vava tsika tena mba misy resainareo olombelona tena nareo de mora fitana ko nareo koa moa tsy afaka amin'ny fahotana de mandehitra aminareo zany teny zany nareo tsy tena araka an'le tena marina ko tonga eo aminareo le marina de tsy raharenareo marina milevona anatin'ny fahotana nareo fa mivandravandra io teny hoe miomay ianao mpanota fa tena fiandrasana matahotra amin'ny fitsarana ny andry ianao miomana amin'ny fitsarana ianao
ary fatezerana amrehetra izay andaniny fahavalo ary fatezerana amrehetra ny amerenao mihitsiny io many ianao zany niny miandry anao ary ny fiafaranao dia mitsipany amin'ny farimrehetra sy ny solofara makaiza ary le mpanota lenao le miady lalanao mpanota io zany hoe mihetsika anao ny directionao ao amin'ny Koritianina voalohany makaiza mpanota toko fahenina dia andininy fasivy ka hatramin'ny fafolo makaiza ny lalan'ny mpanota zany mahazo miditra any amin'ny lanitra ve valiny tsy mahazo moa tsy fantatra reo ve fa ny olona tsy marina lay mpanota ohatranareo lay mitady hevitra andositra rika me Jaona voalohany toko faharoa nefa tratrany barazy hoe manoratra aminareo mba tsy antanareo olona tsy manota intsony ange no menan'io Jaona voalohany toko faharoa io dia andiny voalohany olona efa tsy manota intsony eo raha vaketsika le efa navoaka ny teknisiana moa tsy fantatrareo va fa ny olona tsy marina tsy mba handova ny fanjakan'Andriamanitra aza mety ho fitana ianareo tena tsindriana mihitsy hoe aza mety ho fitana ianareo satria misy mpametaka oatra zao efa mitsanga zao fitana anareo zao am'izao tsika miteny zao hoe mahazo manota fa manana mpisolo vava mopera sy pastera kambony tsy afaka fahotana dia zany ny ampianarina anareo zareo ny tsy afaka reo dia zany mahatonga an'ireo mampiahatra azy zany izy mihitsy ny tsy afaka ka nareo nge tsy ho afaka mihitsy noviana rehefa tsy manatitra ny eny ahy zay nge ny antony hoe batisa farana amin'ny marsy batisa farany famondram-po farano anareo dia nareo mpiavinavina sy tena sady mamandola hevitra ihany reo teny meko ny tsararanareo rehefa maty nareo dia toero avy hatrany io teny io asio anatrehany mpitsara zay io Jaona voalohany deo io hitanareo ny valiny azy satria trany dia mipetraka ny tenin'ny Jaona hoe izange fa ny teny izy Jaona hoe manoratra aminareo mba tsy antanareo tsony dia ikan'izany efa zay nazavaiko tez hoe mipetraka amin'ny olona tsy mahay manota nge ty teny ty fa tsy any aminareo ao Jesosy mpanota lalandava sy any amin'ny alà zay tsy afaka ny fahotana fa mipetraka ao amin'ilay olona tsy manota intsony io teny io fa mieritrereta nareo ary aza mety fitahana mihitsy fa tsy manana fitoerany amin'ny lanitra ny mpanota zay ny voalaza ato ny olona tsy marina tsy mahazo mandova ny fanjakan'Andriamanitra dia ny mpanota ny dikan'izany ao efa meno moa zany ny fanazavana reto avy dia mpijangajanga ny mpanompo santy exemple tony ny mpakavatin'olona ny sodomita ny mpangalatra ny pierina ny mpimamo ny mpanaratsy ny mpanao ankiriny dia tsy mba andova ny fanjakan'Andriamanitra mihitsy zany zay le mpanao ratsy tsy mahazo makany amin'ny lanitra zany ianao toizatsika ndray ny teny arany inona ny toy zany teny zany toy zany teny zany mbola metsika ndray erikatra amin'ny apokalipsy toko faha 1:20 andininy fahavalo makaiza ny olona mpanao ratsy apokalipsy 21:8 zao fa ny osa sy ny tsy mino apokalipsy 21:8 fa ny osa sy ny tsy mino ny vetaveta sy ny mpamono olona ny mpijangajanga sy ny mpanody ratsy sy ny mpanompo sampy ary ny mpandainga rehetra raha mopera sy pastera moa zany sy nyetrendra dia efa mpandainga mihitsy ny tany dia mamoron-dainga fotsiny teo hoe mahazo manota hono fa manana solovava tena miteny ratsy ny apôstôly mihitsy ary tena manipy ny apôstôly eny amin'ny hero zareo reo zany tena hoe tena tsy izy mihitsy ny apôstôly zany endrika andreny hoe mahazo manota nefa nitendrika etrahentsika hatramin'izay tsy mahazo manota eny fa na ny apôstôly Jaona dia nametraka ny teny mihitsy tsindriko foana zay verimeriko hoe manoratra aminareo anaka mba tsy antanareo mba tsy antanareo mazava zany fa ny olona andefasana an'ilay teny dia ny olona tsy manota intsony ny sujet amin'izany fa tsy niteny izy hoe manoratra aminareo ary anaka mba antanareo fa manana mpisolo vavy nareo raha manota or zareo mba mieritrereta mihitsy renareo olombelona reo tena mahakasika an'ilay mpamorona anareo dahoary dia any ny anjara ny any anatin'ny farimy rehetra avy sy ny solofara any nge ny fiafaran'ilay olona mpanao ratsy zany ny fahafatesana faharoa
ny olona mpanao ratsy dia alana dia njarany farembetrafisensolo fa dia ny olona ratsy tsy mihina ny olona tsy manaraka ny fahamarinana ianao zao le tsy manaraka ny fahamarinana io efa tenenina fa aza manao tenitsono izy dia ianao tenen'ny olona any hoe io ranga ahoana ny tenin'ny John re miteny azy i John rery venina manakira dia raha ataontsika marina ny eritreritranao dia ndetra ny Andriamanitra Abrahama miteny fa tsy mahazo manao an'izany ilay zanany teny fa tsy mahazo manao an'izany iza zany ny tokony enoinao teny apetrako aminao fantahina iza ny tokony enoinao teny Andriamanitra Abrahama Yahva dia le zanaky ny Andriamanitra Abrahama Yehosoa sa i John ny tokony enoinao teny fiza ny tompon'ny fanamasina raha tsy Yahva dada malalana sy Yehosoa fanganina azy fanamasina John raha sy tamy alalan'ireo dia any anao original avy miteny tsy mahazo manota dia le mpianatra kely io miteny mahazo manota raha ataontsika marina ny teninao fa ianao ve tena adala sy vendrina sy kentrana mihitsy le mba mieritrereta re ry olombelona raha mba heno ihany raha tena tsy maintsy heno tsy aleo hoe mihaino le tenin'ny Andriamanitra tsy zay haino ny tenin'ny olombelona satria ny teny manao hoe Andriamanitra ny atahora fa za olombelona ny atahorana ko le Andriamanitra ny teny aza manao teny tsony na verimberina le teny iza ny haino an'izay tenina mpianatra re tsy misy miraha izay tenina mpianatra any raha vao nivona tamin'ny fahamarinana tena hatrany tsy mpahazo any ny tenina dia ny teniny dia nefa ariho any tsy mitombony ny teny anefany na izany na tsy izany aza tsy marina zany sary zany anay Jona aza ny tena ny teny mihitsy hoe manovatra aminareo mba tsy anotanareo mihitsy satria ny mpanota Apocalypse 21-27 indray ndika vetsiveka izany Apocalypse 21-27 Apocalypse 21-27 aizany 27 zay ary tsy mba hiditra mihitsy zay tsy masina ary tsy mba hiditra mihitsy zay tsy masina na izay manao vetaveta na izay mandainga fa izay voasoratra amin'ny boky ny fiainana zanak'ondry any mandainga be le pastera sy mopera mampianatra anareo an'izany zava-doza mahatsiraviny zany mpandainga be tsy tena tsy matahotra an'Andriamanitra mihitsy le Andriamanitra tompon'ny fahamarinana ve miteny hoe aza manao teny tsony na le Andriamanitra Abrahama le ray dada Yahva miteny mihitsy hoe za manana tsofina miaina manatana mavonjy fa za tsy mihena anareo mpanota mihitsy dia anareo ny tenin'le Jona kely ataontsika mba marina olo dia ny tenin'ny Jona kely izay olombelona kely ary tsisy ary amin'ny kilometatra rino ino ny enonareo mba hoentinareo anoerana ny tenin'le Andriamanitra Abrahama fa mba misaina ve nareo rehetra mba mieritrereta re ry olombelona andao avy avetsika ny tenin'ny Jona tsisy marina zany kambany fa na ny Apocalypse 21-27 dia nilaza mihitsy hoe tsy mahazo miditra mihitsy tsy masina na izay manao vetaveta na izay mandainga dia mpitondra fihevana mandainga tsy mahazo miditra amin'ny lanitry zao ka rehefa tsy mahazo miditra ny lanitry zao arao rehefa tsy te hiditra amiko ianao dia arao no nataony fa izay voasoratra ny boky ny fiainana izay ny zanak'ondry ihany mazava be izay voasoratra ny boky ny fiainana zanak'ondry ny tafiditra any dia ireo izay naraka ny tenin'le zanak'ondry ary ny tenin'le zanak'ondry dia nanao hoe aza manota intsony ary ny tenin'le dadany dia miteny hoe za tsy mihaino ny mpanota ka tsy aleo olombelona ny ery hoe mihaino ianao mba misy sainao satria mieritreritra fa tena tsy za aloha tena nareo mpitondra fivavahanareo ahitany tantaranareo nareo tsy ho ela amin'ny teny anareo mihitsy nareo fa tenenina mihitsy hoe nareo nge manipy olana miely dia amin'izay le olona sakananareo tsy haino nareo ny tsy afaka amin'ny fahotana dia ny olona sakananareo tsy haino ana mihaino ana re olona fa za miditra amin'izany mihaino any ery zany ny mpamonjy anareo zany ry olombelona tahaka ny Yehosoa tonga tetỳ aminareo dia namonjy izy dia narotonareo izy rehefa lasa nandeha niakatrany vonona ny mpianatra novoenareo le anarana nahazo lalana nareo hatramin'izay aloha satria zay no navelan'ny dada Yahva fa ny amin'ity tsisy solution ntsony nareo any Eliazo ny sehatra tsy maintsy manaraka ny teny Elia amin'izay ny zava-drehetra zay na tonga namteny hoe zay ho any amin'ny lanitra lalitra manarahana rehefa tsy ho any safidy iny toizo fa aza mitrotsotrotra any amin'ny lalana tsy faly zay fotsiny misy dika zay teniko izay dao iverentsika amin'izay le teny fa mazava bloqué daholo lalana makany amin'ny lanitra ho an'ny mpanota tsy atafiditra an'izany nareo fa na hijonona aza no arahanareo dia adala ve nareo ay zay no tona teny hoe raha ataontsika sanatria hoe
hoe izay tokoa zany ny teny jona araka ny nametrahan'ilay pastira sy moperana azy any amin'ny lalakalenareo dia petraka amin'ny fanontaniana. Izy ny tokony arahana ny tenin'ilay Andriamanitra Abrahama sy ny tenin'ilay zanakin'io Andriamanitra Abrahama io ve sa ny tenin'ny Jona apôstôly kely olombelona ohatranareo ary? Izy ny tokony arahana. Satria ilay tenin'ilay Andriamanitra Abrahama dia nizigina za tsy mihena mpanota ary tsy azonao terena amin'izany izy. Zay fa zay dia zay. Ary na le zany any arana nizigizina mihitsy ny hoe raha mbola manota ianao dia ratsy noho ny teny fiafarahana. Ka iza zany ny olombelona sahidipingo nohitra zany teny zany e. Fa ny devolony midipingo nohitra zany izy hoe fa pidipingo avy hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Ka rehefa naraka devoly ianao, anony ianao sitrapondray iny. Zany teny hoe manarany ilay famarinana. Ny famarinana dia ny tenin'ilay Andriamanitra Abrahama hoe aza manota intsony. Tao aty velantsika amin'izay ary ny tenin'ny Jona. Amaranantsika anazy dia Jona voalohany toko faharoa avelantsika eo amin'ny écran amin'izay. Tsy miheny mandinika amin'izay ary hoe misy miteny vehetra hoe mahazo manota ianao. Tao ary. Tao ary. Anaka zany zavatra izany no soratako ny aminareo mba tsy hanotanareo. Vao manomboka ilay teny dia efa baraziko. Miteny aminareo ary zanako ary sy manoratra aminareo aza manota intsonynareo. Tena mifanaraka mihitsy izany ilay teny. Fa avy ilay devoly avy any, io teny io dia milaza fa mahazo manota itsika. Vakio aloha ny teny napetraka Jona voalohany, ary tsisy saina menakavy. Tena manaonao foana pakasika ilay Andriamanitra Abrahama fotsiny. Ary amin'izay mpanimpolany amin'ny elo mpamosavy mpametaka be fotsiny izao. Za manao revitra nareo olombelona aza mety fitandro intsony. Fidio lalakalenareo nizogozona izao ny taninarivo teo. Vao ny alatany izay dia nizogozona ny taninarivo nisy ny maty. Be ny tranony anjera. Renge ilay fiandohan'ny antezera indray. Nareo zany miteny tsy misy inona moa tsy misy volcan zao Madagasikara. Kiny nihetsiketsika teo hoe. Ary ny telo ny sasangely izy. Inony? Na indreo ny telo tsy dia dirako lalina nisa fa nanomboka efa nahenina rena. Azo mety ny zava-tozana teraky ny siklona tsy mihemora tsoa fa mihemafy raha vao miditra aminareo. Zany rehetra zany ngefa ny teneniko tanareo. Zany ngefa ny teny farany teo hoe andana mpamboary ny trano. Fa ratsy ny zahatra ho avy eo. Fa nampianatra anareo fa ny teny ako. Fa samy mieritreritra ny endra mahitany loza meriny adala mandrosoka fo. Dao dia izantsika ny teny. Mba petraka kely ny Jona voalohany toko faharoa dia ny voalohany. Petraka kely iny. Tao aty izantsika ary ny teny. Anaka zany zavatra izany no soratako ny aminareo mba tsy hanotanareo. Ny fepetra mipetraka voalohany zany dia hoe manoratra aminareo mba tsy hanotanareo. Na i Jona koa raha nizingizina mihitsy ny hoe aza manota intsonynareo. Ka ireto tontolon'ny olona tsy mahay manota ireto, raha ao ny misy olona senda latsaka tampoka amin'ny fahotana, dia ireo no manana solovava iny lazainy. Izany hoe ny olona atao amin'ny Ahosoa no manana solovava, fa tsy nareo mihitsy. Ny olona atao amin'ny Ahosoa no manana solovava, fa tsy nareo any ivelany any mihitsy. Tsy misy aminareo zany. Satria ny maninona? Ny antony dia izao, izy tsy mety manota intsony. Rehefa izy lazalazainy hoe raha misy manota dia manana solovava. Dia ilay efa nazavaiko anareo hoe ohatra, raisika ohatra hoa hoe name fotoana olo ianao tamin'ny sivy moa efa nomeko dia aveliko foana. Noho ny amin'ny embouteillage anefany, tsy noho ny amin'ny sakatsakana teny an-dalana, tsy tonga ianao ratsy tamin'ny 2.10. Exemple ty ny olona rehetra vao mijery ianao dia mitsara avy hatrany zany hoe nandainga ianao. Satria tsy nitazona fotoana. Eny tokoa marina izay fa nandainga ianao ary tena namitaka tokoa ianao. Fa Ahosoa kosa no mahafantatra fa tsy tao anatin'ny fanahiniana nanaovanao an'izay fa tratran'ny zava-nisy teo amin'ity fiainana ity ianao ka tara noho ny amin'ny tsy faninianao. Dia automatika misolo vava Ahosoa. Izay ilay teo misolo vavanao izy eo mason'ny dada Iavavy tsy faniniana i dada malala fa izao ny antony tonga ny. Zay. Fa tena
azo hoe tsisy ratsy mantsy ny eo amin'ny Yehosoa ka ny olona tsy mety manao ratsy intsony no manana ny Yehosoa isolo vava azy fa tsy nareo mpanao ratsy tsy mijany io kory ny anana mpisolo vava ny atezeran'io Andriamanitra Abrahama aminareo ary ny eritreretinareo zany ny eritrereto ny anjoanareo hoe ny aza mba maty anao fa miditra amin'ny fitsarana ny tena raha mba fantanareo ny kikika ny fanahy anatinareo fa niazakazaka nanatona anareo mba vonjeo za Elia malamo mahiteny malalana no na dia nakarinaka nana ratsy anary ianao hatramin'izay tena mba mieritreritra reny olona zay zany fa dia mifarana teo zany ny teny a dia ilazana moa zany ny teknisianina mba anday antsoratra andray an'io fanazavana io fa tena fampianarana anankiray io a dia mba alefanareo foana indray zany io a hosolon'ny fampianarana manomboka rahampitso dia io ny fampianarana mandeha indray larana faha 1 zany io fampianarana io zany dia raha ny besin'ny marindray manomboka rahampitso dia mirary soantsika rehetra samy teny Yehosoa ilazao daholo ny namana rehetrarehetra ho an'izay mbola te hihaino an'ilay fampianarana mba hanaraka an'io fampianarana satria tena maty n'io fampianarana ataon'ireo mpitondra fivavahana ireo daholo ny olombelona tena maty an'ireo mihitsiny ary tena maty an'ireo tsaratsara mihitsiny tena tsy mitateraka any amin'ny ela ka fanavotany tia tsy izany tompony io zavatra atao io fa ilay Andriamanitra Abrahama ny tompony io hitanareo fotsiny hoe izao fanafana fahotana goavambe zao zay ny sinina zay zany ny famantarana fa izy io resaka fanafana fahotana io izy rery moko manao sy maheno io zara tsy maheno io fa izy nge manao an'io fa zay iraka fotsiny nefa dia miraha soantsika samy teny Yehosoa dia mazotoa mandeha amin'ny fahatsarana Andriamanitra dia ilay Andriamanitra Abrahama na hoe ilay mpamorona ozy ilay tsy tenar'Andriamanitra ilay mpamorona ilay hoe ilay avo indrindra izay hiavano anarany a dia miraha soantsika raha samy teny Yehosoa dia vavaka sika ho famaranana ny teny voninahitra ho anao dada Iavao voninahitra ho anao Yehosoa malala fara-tampony tiako mihitsy nareo mianatra vonjeo dada malalako Iavao izay rehetra olona mandeha an'izao teny izao ataovy mahafantatra ny amin'ny viko izy fa za tena avy any aminao dada Iavao ianao ilay Andriamanitra Abrahama ary Andriamanitra Isaka sy Jakoba ihany koa ianao mba hitondrana ny teny ao amin'ny Yehosoa na tonga ny rehetrareny fa ankehitriny efa vitan'ny Yehosoa ny famonjena ary efa naniraka nareo mianaka mba hitondrazako ny teninareo tena nampitaiko ny teny tsisy nafeniko mihitsy makera fa tena ny famonjena zao no meko fantatry ny olona zao vonjeo ny olona dada Mariama vonjeo ilay fanazy mikikika miantso anao Yehosoa ataovy mandre ny tenin'ny Elia izy tena efa manao ny haiko tsy ho zavatra ho anao ary tena mahafoy ny haiko za ho anao Yehosoa mba hamariko ny ranao vonjeo ny olona mba hitodika ho any aminao amin'izay aoka ny fanahy masina avy any aminao hiantso ny olona rehetrarehetra tena hiazakazaka daholo ny tsy ariary ampiverina ny sain'ny olona rehetrarehetra hitodika ho any aminao Yehosoa dada Iavao atao fantatra izy rehetra amin'izay fa iza ilay ny ranao ilay nisoratanao anatin'ny boky ihany koa dia izay fanambarako teo rehetrarehetra teo rehetra atao fantany fa efa tonga ilay mpanompo ny fidinao any amin'ny nosy voafidy izy Madagasikara ilay nosy ny fidinao soafa ny sainy mba hafantatra izy rehetra efa tonga za ilay ny ranao dada Iavao Yehosoa amariny ny tenin'ny Elia rehetrarehetra dia nomeko tany ty amin'io ity vonjeo ny olona efa tonga eto hikarakara sy kolokolo azy ho etiko any aminareo mianaka dada Iavao malalako sy Yehosoa malalako matoka fa tena efa eo anatinareo mianaka zany teny zany ho ato anareo miazakazaka anatona ny Elia amin'izay ny olona satria ianareo sisany mahavita miantso an'ireny satria fa izay mihitsy ny fotoanany atao mahita aininy izy rehetra Yehosoa efa mandeha Elia mipity an'izao tontolo izao ho fantatry izao tontolo izao fa mandeha ny fahazavana mba ho hitany dado voninahitra no mandrakizay dada Iavao toera betsaka dado amin'ny anaran'ny Yehosoa naovaka an'izany vavaka eto tany. Halleluja. Amen.
dia mirazo antsika samy teny Joshua mampiarahantsika manaraka andeha veloma daholo ary. Rampitso tongava mivavaka rampitso ho antsika rehetra eto Antananarivo sy ny manodidina izay maniry hamonjy ny fivoriam-bavaka ny zanaky ny avy indrindra izay tarihana ambasadorany Aosoa Ziadia Elia. Ny toerana misy ny fivoriam-bavaka ny zanaky ny avy indrindra ary dia ety Tampinambodrapeto, faritra Itos, distrikana Tsimondrano no misy azy. Ity ara ny toro-lalana ho anao. Ataovy izay atongavanao eo amin'ny cité Itos, eo amin'ny terminus ny bus 133, dia rehefa tonga eo ianao dia mizotra miakatra ny lalana pavé mandrapatonga eny amin'ny Sinibeandrano. Afaka mandray-bajaja ihany koa ianao mandrapatonga eo amin'ny Sinibeandrano. Rehefa tonga eo amin'ny Sinibeandrano indray ianao dia mbola miakatra amin'ny lalana pavé amin'ny ankavian-dalana. Rehefa tonga ao tampony ao ianao dia mahita trano miloko gris sy plaky misy soratra hoe fiangonan'ny Ayava, Aosoa ary Elia. Dia ao no misy ny fivoriam-bavaka zanaky ny avy indrindra izay tarihana ambasadorany Aosoa Ziadia Elia. Raha mila fanazavana fanampiny ary ianao dia afaka miantso mivantana ireto larana ireto: ny Orange 032 86 663 98, 032 86 663 98, 037 40 836 42, 037 40 836 42. Ny IAS 034 75 936 00, 034 75 936 00. Ny Airtel 033 46 852 11, 033 46 852 11. Dia mirary soanao are ho tonga soa aty amin'ny lanitra ny lanitra.
zay lehibaiko n'andriamanitra abraham nandriamanitra tsy izy nampanotanao nampitandrina lalàna zay tena tiako anao tsy manova ny mety fa miala no atao zay lehibaiko n'andriamanitra abraham nandriamanitra tsy izy nampanotanao nampitandrina lalàna zay tena tiako anao azanapina de azan'ny sorana lalàn'ny mosesy zany tsy azonao tsokoana ianao ny malagasy zany hoe afa-pirenena ka nisina misavy ianao raha mitandrina fanekena laza ny teny tamin'ny akoby izy didiny sipotsipony tamin'ny israely tsy nanao toy izany taminao izy ianao ny malagasy efa tsy jiosy velively tsy manova ny mety fa miala no atao zay lehibaiko n'andriamanitra abraham nandriamanitra tsy izy nampanotanao nampitandrina lalàna zay tena tiako anao tsy manova ny mety fa miala no atao zay lehibaiko n'andriamanitra abraham nandriamanitra tsy izy nampanotanao nampitandrina lalàna zay tena tiako anao ianao zao sary-piaro hoe didin'andriamanitra ary be de orabaina e ianao nefa sary-piaro amin'ny tsy natao anao a lalàna nampanoty fa ianao tsy tonga saina fa tonga neny didy e de velona ny ota de boly no nanota tsamboaloty tsy alanao hoe iaho asoa le fanekena baobao e zay miaraka aminy ane tsampanota zao e marina zany a tsampanota tsony a ny tena zava-dozy ianao zanakiny elo ndrony lavitsy ny fariseo sy nagoga ny satana hoy aho soa ny apam-pirenena zay mitomano ho hebreo taiza zao ianao no hoe andevy tany Egypte dadabenareo aza tsy taiza fa teto ihany tsy natokanao anao io ho an'ny jiosy ihany tandrina tamin'izany de tankanana ihany tsy manova ny mety fa miala no atao zay lehibaiko n'andriamanitra abraham nandriamanitra tsy izy nampanotanao nampitandrina lalàna zay tena tiako anao tsy manova ny mety fa miala no atao zay lehibaiko n'andriamanitra abraham nandriamanitra tsy izy nampanotanao nampitandrina lalàna zay tena tiako anao ianao zao mikiry hoe hitandrina azy foana nefa dada yayaba mihitsiny nefa nana foana fisoronana tsy akeriko ny israely mpanararotsy faratapony manota de hoe moro tapaboaka ianao hoe hieritseritsy ho afaka amin'izany fainekena vita mapy io tsy anampiana tsy analany efa nandatsahan-draha raha nombo osy lahy tsy azonao hidirana tsisy afaka mamahy tsy manova ny mety fa miala no atao zay lehibaiko n'andriamanitra abraham nandriamanitra tsy izy nampanotanao nampitandrina lalàna zay tena tiako anao tsy manova ny mety fa miala no atao zay lehibaiko n'andriamanitra abraham nandriamanitra tsy izy nampanotanao nampitandrina lalàna zay tena tiako anao Niangaviany Egypta ny zanak'Israely maromaro no tanatiny listra ny afa firenena kombateny nomena azy ireo ny dity folo sy ny lalàna hitondra azy ireo ho any amilay hoe tany Kanana tsy nomena ny afa firenena tsy andevo tany Egypta nahoana mo izato anao no mba te hisisika hitandrina ny dity folo izay tsy natao anao tsy anampiana tsy analana re voalaza ny lalàna fa ny akoatran'izay de tsy fankatoavana tsy anampiana tsy analana re voalaza ny lalàna fa ny akoatran'izay hoa tsy fankatoavana
rehefa reny olona ny lalàna dia lavahany hialaka tamin'ny Israely ny olona hafa firenena rehetra. Nehemia 13:3. Aiza ianao am'izany, aiza ianao am'izany zamba manontany, aiza ianao am'izany, aiza ianao am'izany, aiza ianao am'izany zamba manontany, aiza ianao am'izany. Kanana ny zanak'Israely tena taony fanambarana ny tenin'ny Mosesy fa tsy azo entina amivelany Kanana. Ny teny ho azy ireo tsy natao tandremany hafa, milaza ny didy tsipitsipika amin'ny Israely izy. Ny hafa firenena kosa tsy nomena velively, mitandrina ny tiky folo tsy natao anao, tsy anapina tsy analana reo voalaza ny lalàna, fa ny ankotran'izay de tsy fankatoavana. Tsy anapina tsy analana reo voalaza ny lalàna, fa ny ankotran'izay hoa tsy fankatoavana. Milaza ny teny amin'ny Jakoba izy ary ny didy sy ny fitsifiny amin'ny Israely. Tsy nanao toy izany tamin'izay firenena hafa izy ary ny fitsifiny tsy mba fantatry ireny. Salamo 147:19. Aiza ianao am'izany, aiza ianao am'izany zamba manontany, aiza ianao am'izany, aiza ianao am'izany, aiza ianao am'izany zamba manontany, aiza ianao am'izany, aiza ianao am'izany, aiza ianao am'izany zamba manontany, aiza ianao am'izany, aiza ianao am'izany. Miantsoantso anao zay manatona ny Ahosoa. Ahosoa ilay fanekena natokanao atsika fa firenena, mahatonga anao tsy mpano ty tsony ka miala tao am'ilay didy folo. Anjaranao io safidinao ilino ka mandiny sy meritsereta, didy folo tandremanao rafitra landate nilozany dada yayavaka lasana fate. Matiko aloha ianao raha tonga tahaka nandray any Ahosoa de lasa tsy mpanoty tsony, afaka mifahotana ny ala ny adalana, fa raha tsy afakeo ianao de tsy tafavoaka hoa. Ahosoa le tokana ny akotranazy tsizy famonjena zay natokana ho atsika gentilisy. Ahosoa le fanekena vaovao, fa raha didy folo zany tena tsy afakeo ianao. Ahosoa ilay fanekena natokana ho atsika fa firenena, mahatonga anao tsy mpanoty tsony ka miala tao am'ilay didy folo. Fanekena mantsy rehefa vita mafy de tsy fanao manatsoka,
na manampy zany a lalàna didy folo io de nandatsahana zay nafafiny dadabe mosesy tamin'ny israely a no izany ray ianao ny anova fanekena de tsy maintsy mandravan'io ianao zay vo azo ekeny ka na ombona ondrona osy de laviny dada iava fa tsy hoe ho avy andray jesosy de isolo toerana ondry zava-doza vo may losy lanitiotsy kabiraraka ka zay tianao ny atao varavarana misokatra fikatonizy zao de mba tongava saina ampiasao le diplôme fa miteny zay voasoratrao tsy azonao vain yaosoa ilay fanekena natokanao atsika fa firenena matonga anao tsy mpano tetsony ka miala tao amilay didifolo e anjaranao i safidinao ilino ka mandiny sy meritsereta didifolo tandrema rafitra landate milozandada yayavaka lasana fate ty hira ty de atolotro manokana ho an'ny Yahosoa tamin'ny famonjena zay vitany ho famonjenan'ny fanahy hiverina any amin'ny lanitranlanitra any amin'ny misy any dada Yahova tongana netry teny anao satria ty anay tsy nasaka fanankoza ka reo antsy nefanay tena niady fara teo amin'ny dada Yahova de tomany andramomaso hamonjy reo fanahy niaretanao daholo reo fanalambaraka nihitsaka amin'ny lony tamaina sy ny taka reo zavaboary tina nampitondra fahoriana nefa ianao tsy namaly fanaleonao nangina rehefa nivavaky anao tamin'ny dada Yahova de niteny hoe raha eo raha zao tao de aoka esorina amiko ty kapoka ity nefa aoka tsy nisitrapoka anie no atao fa nisitraponao zay ny teninao tamin'ny Pasanaki da vela patimes tungam lantrin lanitra gam lantrin lanitra dieneke me isi rasiku vapal niranya woshua Pamilin faval ambody dia mandringana fasitrarahiko satria zay efa voasingana ho fity ny avy indrindra ho lovany Yahosoa tsy mahay manoty isony fa tonga lafatra masiaro sambatra sy andera-pahoriana fa eo foana mampitraka ny fanahy fifaliana na raviana de sasy sy ampandona na de hotambazana vola amin'ny taona ankatao aviko ny teny fampiarovana ho anahy tsy ataoko verimaina le raha nalasaka fa valiko ny famasinina atao mizesy ty Yahosoa izay niza hanarasa tsy ataoko asakanahy mandroso foana sa tsy hiverin-dalana fa efa nahasapa ny akanto sy ny atsarana afotiny zavatretra vodibay anao ry tany zaho any amin'ny Yahosoa le mpanala-pahotana Pasanaki da vela patimes tonga amin'ny lantrin lanitra dieneke me izy rasiku vapalko niranya Yahosoa Pasanaki da vela patimes tonga amin'ny lantrin lanitra dieneke me izy rasiku vapalko niranya Yahosoa
mi voazam turim masrem ni tras fatatau fialau ni andras wandras Dau miaza casa zau de mianca Ma aizam mandus cham fate zero na ua Yana Wan fitaran Efa malen fandravan Uringana da Banuta mantul Wan fitaran Pamaden fandravan Uripaka da Banuta mantul Fanan jai noane tinzo Facermelo mano na tutana likis Ne faman jefsi manu no fi paradi Sangi tunti na vazi vas Chuzakano tule lidu nati wax Manava dingan refas te uringan Fan panu tare jane ka uri pake Wam fitaran E famaden fanjavan Uringan ada Panuta mantu Pamitaran Pamaden padavan Puri pakadawu Panuta mantu Pitava kono bawa Putsange Numatugam ya Chansan no tuizo Eno yan digeno yan Hazarasi no fanaratin Kawudin no Quando mi verenare mi tu di amzai occhi sai ne atalano Marapa uving nakai no you do nana Ana ma fifu ya puna vuni sanam true love is all Fire no you vemuzane So me tu tonga sai na mix When if ana manutanye kau fatin batin wigan Handa wa mizai Umalai manda kizai Hoya wam no Rasya wa Marina ademan chamana papautan isiana lalana wamine noti sairana azuant kona bino potungom lantilanito Yausuane kupana ibabana siadoliana Ademani chamarina ademan chamana papautan isiana lalana wamine noti sairana azuant kona bino potungom lantilanito Doane, doanya, doane, wanya woswa. Doane, doanya, doane, wanya woswa. Andemani charumia bagana pitana na lampautan Tena falene izo Chenanda daya basya uswa Andemani charumia bagana pitana na lampautan Depi falina pichikina mamina Chilani lanina dena samba jane tomnya uswa Depi falina pichikina mamina
sandrato nirahira piderana kurakura pipalina panahitan'lay olotina yaho soany tena tsara yaho soa tena apenao tsy niboy ny fakakana pananala tampahotana yaho soanyako fanahy vavana sy andolihana andriamanitra marina andriamanitra mana fampahotana izy ano lalana ao aminy anao tsy sahirana azo antoko nabinao fo tonga amlantilanitao ndaoane ndaoanya ndaoane itsenany aho soa ndaoane ndaoanya ndaoane itsenany aho soa Sambatra finajanyewa nilanitu ireo ulana mandalu timisini tuluku koarmak milirat sin fakapana tanura miabakani manukwanya oshwa Sambatra finajanyewa nilanitu ireo ulana mandalu timisini tuluku koarmak milirat sin fakapana tanura miabakani manukwanya oshwa Fitunda ten izay mafalanya oshwa yani nukendena Zadizinu banzagani fu Tima mera chani miseu Panu puni titu Na fitunda ten izay mafalanya oshwa yani nukendena Zadizinu banzagani fu Tima mera chani miseu Panu puni titu Sambatra finajanyewa nilanitu ireo ulana mandalu timisini tuluku koarmak milirat sin fakapana tanura miabakani manukwanya oshwa Sambatra finajanyewa nilanitu ireo ulana mandalu timisini tuluku koarmak
manomboany ahosoa tanora miavakany manomboany ahosoa tanora miavakany manomboany ahosoa Tekerina falako tubudubuka kone fokosati wanamina uyeye malagasi fuafideka amirinale tena yize afaka mini fautana nanda yene uswa wazao miyanda zao miyanda nare dada yava siya usua tiwelin tune dewa vena waka ifalimbira fofotona fosisa de hindry fa iakarsike dada yava io sy ahosoa efa miomana ny andra iatsike akatoavony teny tandremy so miova elo ny fefanandemony asa mitsitsitsy piteo de raha fofa ireny tsy namanao tsony ararotiny andro de mbola misy fotoana angalana point karaha misy ampanovina samy abandonina fio ale tena point Tekereza mnafaliako fa wavize wavi dada yava nifuni naini sema mira pirate vino savana ni mano didina falina tinanay tena tsare tsy mba voavidy vola kana iza monsieur manambole zay le mpanakarena ny atsarany fa azo fahotany fa afaka olo tsamba tsery fanandrayany ahosoaza nahonany tsy faly na onany tsy andihy karaha hoavy ahosoa iny de iteny ao hoe ity ao ty le sandro malala nandatsandrany na onany tsy faly ka iro avy anao de faly ao de itireny ira tolotro anao itsenako ilay fiavinao ry dada yava tsy hoe lentsone de ho avy anao aka ilay fiavinao ry dada yava tsy hoe lentsone de ho avy anao aka oye yakatra zao yakatra ho any aminao ny ambasadeurany ahosoa no mitarikay tetrekerina faliako tobodobokako nefa ko satria ho any aminao yeye malagasy voafideka amerinale tena izy afaka amin'ny fahotana nandrayany ahosoa wazao miandy azao miandy aminare dada yava sy ahosoa tsy hoe lentsone de ho avy anao aka
na fifaliana fifalini fanay miboboka tompoko siresini faurina fa komaikeza mitombo ile atsarana tonatiku tukanati manatala sendajini fiana na manjaikisai utine kwa fifaliambe ile fatunga vanowi yaoshua tiwela utine kwa famasinana ile fatunga vano yaoshua tiwela fifalini fanay mububuka tompoko siresini faurina fa umaika matamana ile atsarana tonatiku tiku tomo fone scenario sendajini fiana na manjaikisai utine kwa fifaliambe ile fatunga vanowin yaoshua tiwela utine kwa famasinana ile fatunga vano yaoshua tiwela utine kwa fifaliambe ile fatunga vanowi yaoshua tiwela utine kwa famasinana ile fatunga vano yaoshua tiwela Valina timfo tena mampentanentana ko tsy zakany lo mandiwatsy ny vatana faninzirana saudi timba anatautra fanady afaratra mifahafatisana saudi timba ifadika hoany aotratra mifarania mandrapialako itoantany fanahitsaro fatiranovana azy atriako zay rehetra mitranga ihoany aosoa hatramy farany
shokamba yala we lalana zochajoana pianana lala haiharucha chau afube mandinyanao dikanjaya mila valkan fanekena vauvau he yalautora ravautora yalautora kamana tuna nyawoshwa nainaro zao le manao mivavaka nefa tsy hitako avao zay dikany kalakely anambara le tsy vita miseho vavaka nefa diso lalako mba mbô miloloha vaota baiboly zao andesy avao atao postera sakilalao kanefa dimy soratsao le tsy mba misy arahinao kanao pastera nao mopera felona loloza planetera mba zaonareo apafolo karena navaly kareo apafolo karama didi folo siny lalana tsy azo aboaka ny tany kanana tsy azo ampiana analala tsy teo voaheloko dada yava kamikaiky anareo kamanao sary mareny tsy no matyany any koa de aneny fa fitsaraha zao tsy misy baba noneny fa aminelo ala fa mpandikany teny la iamboany ndao miboa lalana tsy menanao miala fanekena vavoro misy fazava la iamily tsao le afaky fahota tsy natawanao didi folo shokamba yala we lalana zao tsy azoana pianana lala haiharucha chau afube mandinyanao dikanjaya mila valkan fanekena vauvau he yalautora yalautora kamana tuna nyawoshwa ty fitsoronany fotsy lala natao isatao anafaky fahota fa nipoteany dada yava nampivolany ampaminany isaya tapotra tseo faratera ranosy tsy tao tsy tsiena tsy solony jesosy mpandika lala io raha mahita tsy atao mahatseriky la manamasina lika tolevony aosoa ty mpandika lala taky jesosy jehova ry ala oavy ty loza zay tsatsy saromba fa lisa tsy marefa raha tapiny adala fanekena vaovao io ronamboary fa ela jeremia ronampivolany famonjena atsika parany tany tanterany aosoa taminandatsaniny raha jesosy namoriky atsika olombelo nanipiny fanaky tsipany amiyelo saromeny fagaga soa io vofitaky nefa fampianarany mifampandia ziraky ka misambara itsika jentilisa fanifazava faniazotsika mikamy taoanao zay ka mety voavita fanekena vaovao roilira paradisa falani andro bibi fulu mavua uso yalautora yalautora kamana tuna nyawoshwa falani andro bibi fulu mamudanao hey yalautora yalautora kamana tuna nyawoshwa
ianao Yahoshua noreareako ianao lay namonjy ay nanafakay ianao Yahoshua noreareako ianao lay namonjy ay nanafakay Yahoshua FM iry fitiavana fahamasinana naiza misy anao na amin'ny fotoana manahoana dia azonao atao ny manaraka ny fampianarana Ochoa izay toriny ambasador Ochoa Ziadia Elia amin'ny alalan'ny chaîne YouTube. Raha amin'ny teny anglisy yaba Yahoshua TV, raha amin'ny teny frantsay yaba Yahoshua TV français, raha amin'ny teny sinoa yaba Yahoshua TV Chinese, ary raha amin'ny teny malagasy yaba Yahoshua TV malagasy. Efa misy ihany koa ny fampianarana Ochoa amin'ny teny japonais sy indiana. Raha ho an'ny teny japonais dia afaka arahanao ao amin'ny chaîne YouTube Yava Yahoshua TV Japanese. Raha ho an'ny teny indiana kosa dia afaka arahanao ao amin'ny chaîne YouTube Yava Yahoshua TV India. Azonao atao ihany koa ny manaraka mivantana amin'ny site internet www.rtvhochoa.com na ihany koa www.ya-yava.com. Koaraoara ny fampianarana Ochoa izay mahatonga anao ho tsy mpanota intsony sy mitondra anao ho any amin'ny lanitra ny lanitra. Jabi efahika keye Chimanazu kosamarana Pomakiavere Yahoshua misotrana waza Inana vutana witifana Nisurinao yala minyazine Kapaje Nifavutako Sarucha Ranu masinanu mululanu vanayo Iaricha Namafyunau sarucha Iadinayo Chimai chivitanayo
izy koa tsy misy anao zao tsy haiko hialaminao zay tsy efako fa tena narovana fô zao taminalako da tena andalo ady tena mamay dia oso ateo mampitraka fa tsy mba navelanao mitsao andeha hirere hiaritra na mafionao sarotra ranomasina no ololalovana io hiaritra na mafionao sarotra hiadina io tsy maintsy vitana io sarotra ranomasina no ololalovana io hiaritra na mafionao sarotra hiadina io tsy maintsy vitana io hiaritra na mafionao sarotra ranomasina no ololalovana io hiaritra na mafionao sarotra hiadina io tsy maintsy vitana io Didi volo raba didi volo kami mene mene kami mene mene tina tawantika Salam 147 1920 Oh, anus israélien Tsika titidi fol Utubannan fatsiresa kul Tiazona pia tiazona la Fa vita mafinanda tsanza Masafati domaine de finition Fan menan ronde of taw Egypt Tan kanan destination Chin menan no fay kamesista Atar fita de masabata Fa yachi juice na hebreu Israel essa tina zanga Sa yato pera chin farseu Yamando pa fulu karena Ver ptuda fava Nawas no leti fita ya Hundi etum lulo fanuzuna Kana iya itandna bibi malun Anja mancham no le chimazut Kana iya pefava kuna chulambut Bandikan tents mai tsuvo Atunom zelay ya osha Hena ni zau fambotsy tara Iru irakin dada ya va Amunji nyul nyam fauta Kaza tifuza kifambomi tau Baha vunji tifanainao Tiazana pina Tiazana lana Lalana si sentiresi la lua Hafa firene mitazina vozu dada ya va Tiazana pina Tiazana lana Lalana si sentiresi la lua Hafa firene mitazina vozu dada ya va Didi volo raba didi volo kami mene mene kami mene mene tina tawantika Israeli Salam
1947 oh anisy Israely manaitsanao tsy otandray fa didifolo ho an'ny Israely mampafantatry ny mampanjay fampandrika lalàna ho an'ny afobe sy sandrez lalamose ty fisoroana uribas ty Israely nanarosy mare manao adalabaka mananatsy biby kanefa miboky ty fanambara avy amin'ny lantsilantsy dada yava atsaharonareo lefa mahentsaka fanaty tsara fa favetaveta raha babakeo ty didifolo tsy manaty tsaomby mamono olo la ia mizitso tsy tao vita fafaranao manaty salika ty didifolo fa tampy ty lala tsajoana pia tsajoana lana hanao fisoroana fa vetaveta tsy hanao fisoroana mpandika lala iao savao ty lala omba verenany olo amy dada yava izay miaraka amin'ny afaka mifahota fa marina marina tsy azo ova manatona malaky tsy noanenineny izay tsy afatsaliaka mamenimeny tsy azo anampina tsy azo analana lalana sy santirezy laloa hafa firenena mitandrina voaozo dada yayava tsy azo anampina tsy azo analana lalana sy santirezy laloa hafa firenena mitandrina voaozo dada yayava esa saotanao ilaza dia la tsy teoriha ony vao fitaky zahay lahe zay zay dia elia avao lahe vao iraiky ny ayavasy eo soa kay o didifolo tsy namiatsika fa any Israely raho lahe Miociano ya Oshua Eturini ambassadora nya Oshua Tu punirsi fa e fana Fara tampu nya zavana Manjava rava nya samaizina Ya Oshua ireri nuantuka Ana vuchani fana yina Manjava nya dalana Simaneki fautana Tumpun fiainana matrakiza Kavuni na ichwanao ya Oshua Faizao laifana vofiginao Tetu amini zao tuntulizao ya Oshua Tena misauche Zao ilay fanavoafidinao Vavolombelona ny atsaranao Monranao masina Zay nanadioa Ka lasa olona tanteraka Ya Osoano tena fiainana Sady zoky be fitiavana Izy no fiandohana Ary koa fiafarana Izany ka tena Andriamanitra Kaponina itranao ya Oshua Fa izao lay fanavoafidinao Teto aminy izao tontolo izao e ya Oshua Kaponina itranao ya Oshua Fa izao lay fanavoafidinao Teto amini izao tontolo izao ya Oshua Tena misaotre
bis bald. Herzlich willkommen, mein lieber Bruder. Die Trompete klingt, das Lamm geht voran, das Licht es bringt. Wir ziehen ihm freudig entgegen. Joshua kommt mit himmlischen Segen. Seid bereit, Herr kommt mit Macht. Mit Engeln himmlischer Pracht. Herr liebt uns, Herr ruft uns heim. Zeit ist wir müssen vorbereitet, hat den Schwung genommen, bis hierher zu kommen. Herr liebt uns, Herr ruft uns heim zu seinem ewigen Heiligtum fein. Seid aufmerksam, lasst uns froh sein. Der Sohn ist gekommen, um uns für immer heimzuholen. Erinnert euch, der Ewige, unser Retter. Halleluja, Ehre sei Gott der Götter, Lob seinem heiligen Namen, ja. Ery, fitiavana, fahamasinana. Lanitra ny lanitra misy any Aosoa zany e. Antsika rehetra izay resy lahatra ny fampianarany Aosoa dia ireto ary ny laharan'ny telefônina izay ahafahanao mifandray amin'ny ambassadorany Aosoa sy Adia Elia. Numéro WhatsApp plus 261 32 86 663 98 plus 261 32 86 663 98. Yas 034 75 936 00 034 75 936 00. Airtel 033 46 852 11 033 46 852 11. Orange 032 79 145 42 032 79 145 42. Dia mirary soa anao ary ho tonga soa aty amin'ny lanitra ny lanitra e.
Malaysia Yawosuwa Fananana Andremanitra Temafaleni Fu Ravutuku Isiana Ramitery reo lasa kotalua Fedana nofonoka tsaiko Fereo fahotana maro tsitako Laka very aho Tena very aho raha tsisy anao Yahosoa no mpamonjy ahy Izy no nanafaka anay Tsy mpanoty intsony izahay Tena faly aho Tena ravotoko misy anao Malaysia Yawosoa fa mananana Andriamanitra Tena faly tokoa Ravotoko misy anao Malaysia Yawosoa fa mananana Andriamanitra Tena faly ny fo Ravotoko misy anao Vonzenoa misotranao Yawosoa manapaitanao sandrinao ziady ahenya Izy no nampianatra anay Niantsonay ny fanahinay Namerinany anaranao indray Yawosoa le anarana marina Malaysia Yawosoa fa mananana Andriamanitra Tena faly tokoa Ravotoko misy anao Malaysia Yawosoa fa mananana Andriamanitra Tena faly ny fo Ravotoko misy anao Amina falimbe tokony andraisako anao Tada yaya va Tonga soa ianao Tonga soa ety aminay Tsy adino aniko ianao Yawosoa Atolotro anareo mianaka ny voninay etra Mandrakizay Di boky Niafalina toko Reni fukavelo Kireto Pizzenananareo Kaya
nosoratako ty iry teo fidera hanao dada iaiavasy aosha raha sitrakarombaray soany trankasitrana tipoky niafaly natoko reny funkavelo kireito pitsenananareo kaiurakura pifalina adisigira intiao lai fananobonzena yaosha atutukweto avukunitsa tindrindananaku ufisaurako bedebe anare kairanoa sandratu watulutrami fomalutu ikika mafiawanan faratampo miafalikwa Ao anaty lavaka na votanao olomelokao na fahinao lalana nalehako ratsy faty tsara zay tsapako henany zao nahay nitolikao lanahare feonao yahosoa andriamanitra manala fahuta niutako na fahinao famalina zany no mahatonga hanambar avyahanaraka ny ahosoa mba ho afaka amin'ny fahota avyahanaraka ny ahosoa mba ho afaka amin'ny fahota fitiavanya antika namoizaniny hainy nandatsahany rany fahofitiava ikaihany anao hozainy hovaliny rany yaosha indreto izahay hovaliny ranao itenanao hoana amy lanitrinlanitra miharihary ny famarinana porofo zay zahay tsy mpagnody tsony yaosho araika vaorona nafake iaraika vaoro mahavonjy fanirano sarobidy tsengaharia hitangarao hamary fitia ihampanotaroka iny hosasano afaka miny fahotana holas tsy mpamody tsony fitiavanyasha antsika namoizany rainy nandatsahany rany famofitiava ikahihany anao
eo anilanao ihany eo anilanao hatrany ny hery fitiavana famasinana. Vous rêvez d'un projet de construction ou de rénovation sans stress? Avec EGM, entreprise Gasmamiret, concrétisez votre projet en toute confiance. Visite technique du terrain, études et architecture optimisée, menuiserie en aluminium et inox sur mesure et livraison clé en main, prête à vivre. EGM, de la conception à la livraison, l'expertise qui fait la différence. Contactez-nous dès aujourd'hui et donnez vie à votre projet. Téléphone plus 261 34 18 302 89 ou plus 261 34 95 731 60. Email egm.gasmamiret@gmail.com. Facebook EGM Gasmamiret. Siège social 139 Tanzunav Talatamati. Formez-vous aujourd'hui, brillez demain. Avec Supremacy Course, développez les compétences qui ouvrent les portes du succès. Vous souhaitez parler le français et l'anglais avec aisance, améliorer votre communication professionnelle ou encore maîtriser les outils informatiques essentiels pour optimiser votre carrière? Supremacy Course vous offre des formations pratiques, dynamiques et certifiantes, dispensées par des professeurs expérimentés. Formation en informatique, bureautique. Nos modules couvrent l'ensemble des compétences nécessaires pour être efficace et autonome, bureautique complète, présentation professionnelle, gestion de données. Une approche pratique avec des exercices concrets et des applications réelles. Formation en langue, français et anglais. Nos formations vous permettent d'améliorer votre expression orale et écrite, d'enrichir votre vocabulaire professionnel, de gagner en confiance et en aisance dans vos échanges. Cours adaptés à tous les niveaux, du débutant au professionnel. Méthode moderne, interactive et axée sur la pratique réelle. In today's world, English is not just an advantage, it's a necessity. At Supremacy Course, learning English is more than just studying a language. It's about opening the door to the world. Here, our students are not just learners, they are future professionals preparing to communicate with confidence and clarity. Through practical lessons, conversations, and real-life situations, they develop the skills they need for the modern workplace. Every session combines listening, speaking, reading, and writing, creating a complete and engaging learning experience. Our goal is simple: to make English a powerful tool for success in any career. Welcome to Supremacy Course, where learning becomes a journey of growth and opportunity. Alors, rejoignez Supremacy Course et transformez vos compétences en réussite. Pour toute information supplémentaire ou procéder à l'inscription, merci de contacter le 034 78 868 33 ou de vous rendre au bureau du collège Samsria School Internet Bay Ivat. Supremacy Course, learn, improve, succeed. Pinane Didi folon sanak Israel Chazo analana koa La tia teo perta teo vo Manantona nya o soa Darumba mairata mba miaza fa
tidy foloantanigana tsy azo anapia iony tsy azo anala latso te voahelokany dada iavafandrana ombe fanalatsoko fana mafisa fa tsy nomena atsika gentilisa hadala bevatana anao lahia tsy ho vita fa diany dada avaly andevo tao Egypta kadiaka mangala tsy nome anao fa mampaseky mampatesy tsalempa ary anao ole vono opote anipandika lalana sisa miaraka amin'ny devolo sy satana kakamandiny ela fa vonjeo ty fana ararota amizay le manatonany ao sa iraiky avao ro manala fahotada iamino azo mifanay ny fazava Chazo anapinane Didi fulu sana Israel Chazo analana kuwa Lazia te oferta teu Chazo anapinane Didi fulu sana Israel Chazo analana kuwa Lazia te oferta teu Manatuna nyausa Ia malagasy kama mitaten fa tsy Israela la de enu jeren mazava ny resany Wikipedia fa baka mporniani Indonesia fa tiany devole andika lalan ataony abiaby ty famita nao Israeli arapana ny vavo maiky lasa sinagogan satana meko anao ty solution Yalaya mitidi fuluza Manatuna nyao swa amiza Siwazu nao ilefana Semitunja nao famari Chazo anapinane Didi fulu sana Israel Chazo analana kuwa Lazia te oferta teu Chazo anapinane Didi fulu sana Israel Chazo analana kuwa Lazia te oferta teu Manatuna nyausa Zay lay Tsy noperta avao ando ampafolo karena zao fa fanozona ro azonao fa tsy vita ela ia hafa firenena Tsy noperta avao hitanina sabata zao fa tsisy dikany zao fa lasa fandikan-dalana fanaova fisorona lalàna iabiaby tamin'ny Mosesy reny le ialao la ia tsy te hitsipana be any fa ia ambara volany anao enany zao iaho soaro lala zao anao fanahy masina fanahy ny fahamarinana zay anananao antoky ny fiainana manjaky zay Fa mana fapautana Jesus izao ianao fa io mamono anao
inampitokotoko sy nampanota olo ty raha ataony tsy mety tihalalany mandreky amotikolo avao ty raha andohany aho jesosy zao ianao fa io mamono anao inampitokotoko sy nampanota olo ty raha ataony tsy mety tihalalany mandreky amitakolo avao ty raha andohany aho mbotino funoro fale fafanaino mitsany misaina lambo velo famandiny anao tie militsany dipanota sinandambifanavuta mipebane vya malaky tsisy fanavuta tiane yaosa vorulala fanafafautana jesosy zao yalau fayumamunganao famapitukutuku simapanota ulo tiraha ataony sy mety tiadalany mandreky amotikolo avao tiraha andohany jesosy zao yalau fayumamunganao famapitukutuku simapanota ulo tiraha ataony sy mety tiadalany mandreky amotikolo avao tiraha andohany la iha teo velo tsy maintsy mialao fa lambo teo velo toizo lalanao fa famarina zao tsy raha maro fa iahosoana izy tsy aza fangaro afe zao tsy belebele ka hangatakanjo efa mbotsy pare fa natoroanao ty lara iala fa iahosoaro mpanafam-pahota ka zay nintao tsy vitavita fa iero tanje mbo misaisa fa anteny marina andeo any apita ikaroka amizay fe tsy haisa zao ialao fa io mamono anao inampitokotoko sy nampanota olo ty raha ataony tsy mety tihalalany mandreky amotikolo avao ty raha andohany aho jesosy zao ialao fa io mamono anao fa mampitokotoko sy mampanota olo ty raha ataony tsy mety tihalalany mandreky amotikolo avao ty raha andohany aho manatona na orsoana ila ty hazo sy falieha fa ifara matisa farana madagasikara totsy no tande sy filianjala fifalia amin'ny aosoato zao say eo porifonemy zizigny amizao fifaliana izao la eo e alefaso e marinao eka fifalia mitoiziska amy lanitsy lantany io e tana bene toinga fifalia tsy azo amy tambaiambaia sady tsy hitanao mbao fifalia vokatsy ny vomeny aosoala e amin'ny alala fanay masina zay mirotsatrotsaka falia zao miaraka amin'ny aosoa io miamafana vora toy izy kampara re tsy hitanao mbao fifalia zao la zao fiderana ny aosoa io zao la Shamalala kutifuki uyanao Tanterai kusi ataiko izay ambaranao Efiko si atreiko izay mitranga eo Ataoko misestenao nony amiko Yawa shamalala kutifuki uyanao Tanterai kusi ataiko izay ambaranao Efiko si atreiko izay mitranga eo Ataoko misestenao nony amiko Efa menanis mitangina sobali Wadi tiuela fani lojare ni fuku Efa menanis mitangina sobali Wadi tiuela fani lojare ni fuku
Sanjiko intsony ilay fotoana ianantsika Etoraka eny atratrano ary ampifaly Asehoko anao fa sale valiniranao Ofininao lay malalanao Sanjiko intsony ilay fotoana ianantsika Etoraka eny atratrano ary ampifaly Asehoko anao fa sale valiniranao Ofininao lay malalanao Efa meganis mitangina somaly Wapiti uela fali lojare ni fuku Efa meganis mitangina somaly Wapiti uela fali lojare ni fuku Galera, Isaiah Governor, Akanai, Deiri Swaya, Shamanda Kizai, Sautia, Noya, Oshua, Fenofaliana, Spitikiana, Fawa, Benoya, Oshua, Sautia, Noya, Oshua, Fenofaliana, Spitikiana, Fawa, Benoya, Oshua.
97.2 FM iry fitiavana fahamasinana. ery fitiavana fahamasinana lanitra ny lanitra misy any ahosoa zany e. eo anilanao ihany, eo anilanao hatrany, ny hery fitiavana fahamasinana. Rehefa ny fanoloesana zany rehefa le raha tsika nanaraka sy ny aina amin'le fandarana zao motsika zany dia midika amin'le fampianarana anankiray izay ilazana mihitsy ny mpitondra fivavahana izay manakana ny olona tsy aina. Toy izany nareo manakana tsy ny aina. Nametraka zany nareo fa ratsy ty fampianarana ity, tsy izy ty fampianarana ty. Vavoa kely aloha le marina ny aminareo hitako anazy, ahitany rehetrarehetra anazy, ahitany zao tontolo zao anazy. Ratsy zany dia mipetraka ao anatin'ny kilasiny ratsy saina nareo ary mamono olona. Fandefa olona ny anela, fanipy olona ny anela. Satria fokety mihitsy ny matsizy ny ataonareo, maratsy ny ataonareo. Rehetraantsika dia araka ivavaka. Ametraka zao teny zao eo am-pelantanany Dada Maria Vatsy io voninahitra no ary voninahitra no ihany koa Iahosoa Malala tona iarahana mizehitra manaraka ny teninao izay tonga saina mahatsiaro sy mahafantatra fa tena voafitaka tamin'Andriamanitra tsy izy ireny. Ary nampafantarinao fa tena famareny zao zaraina amin'izao ianao Iahosoa aza mangataka mandrakariva Elia mba ho tahinao ny teny sy ny fampianara ary mba hanionao ny voninahitao rehetra ambany itondray anokatra ny von'ny olona sy ny saina mba hibebaka izy ka ho sitrana. Voninahitra no mandrakariva Dada Maria Vatsy, voninahitra no ihany koa Iahosoa. Amin'ny anaranao Iahosoa anaovana ny favaka sy ny tindrina. Halleluja. Amen. Ka daotsika zany Iahosoa amin'izay irana amin'izay teny izay. Inona aloha zany ilay voalaza amin'ilay jaonina voalohany toko faharoa dia andiny fahafeno izy. Jaonina voalohany toko faharoa dia andiny fahafeno mba tsy efa-tsy kely izy io. Fahafeno ny izy fasikely reo. Jaonina voalohany toko faharoa somary miandry tetitetretsika miainga zany ela ny teny ty. Jaonina voalohany toko faharoa andiny voalohany sy ny faharoa
satria mialokaloka atao anatin'ity teny ity daholo nareo hoe azo atao foana ny manoto ozy nareo. Zay mihitsy mantsy dia sary apetraky nareo zay noho ny amin'ity teny ity. Hoe mbola afaka manota foana satria ny voalaza ato taona voalohany toko faharoa andiny voalohany dia hoe anaka aza ny zavaty izany no soratako ny aminareo mba tsy hanotanareo. Ary raha misy manota dia manana solo vava ao amin'ilay isika dia Yahosoa marina. Izy no avy kely amin'ny fahotantsika. Zay zany ny sary miverin'indreo ilay feondrasika ilay tsy evao kely hoe zay zany ilay sary misy a. Ilazanareo fa hoe mahazo mandoto fa manana mpanafika atsika, misolo vava atsika, misolo vava avitra manafitra ny mpanota zany. Teny zay ve ny valo teny voalohany tena evo zany miteny zany. Dia mahitsy be mihitsy satria vakeo rehetra aloha ny andininy voalohany. Anaka izany zavatra izany no soratako ny aminareo mba tsy hanotanareo. Eto izany ny teny vo miainga mihitsy dia efa mametraka mihitsy hoe tsy mahazo manota mihitsy nareo. Izany hoe olona efa tsy mahazo manota ity mifampiresaka eto ity. Ary le teny dia alefa any amin'ilay tsy mety manota intsony. Mazava be io teny io hoe raha hiditra amin'ity teny ity zany ianao a dia efa mametraka avy hatrany izany, misy barazy mipetraka hoe soratako aminareo ity teniko ity a ary milaza anareo a mba tsy hanotonareo. Izany hoe reto olona andefasana an'ity teny ity zany dia efa ao amin'ny tontolon'reto tsy mahay manota ireto intsony. Reto amin'ity planeta Terre ity zany dia miaraka amin'ny Eliary ihany. Satria miaraka amin'ny Eliary ihany ato amin'ny Yahosoa no misy an'izany hoe tsy mahay manota intsony zany eto amin'ity planeta Terre ity. Aty zatra tsy azo angalarina izany. Satria ilay tena miaro anareo tsy afaka aminao raty dia tsy zafa mifanay masina avy any amin'ny lanitra mihitsy. Io ny miaro an'ilay tsy fahafahana mandeha manota zany mihitsy zany. Mazava zany fa ity resahany ity dia reo olona efa tsy mahay manota intsony ary tena mifanaraka tsara amin'ny tenin'ilay Andriamanitra Abrahama mihitsy io a. Satria andao raha vakitsika mihitsy hoe tena efa tontolon'olona efa tsy mahay manota intsony ity resahany ity. Hoe raha sendra latsaka amin'ny fahotanareo dia manana solo vava. Dia olona efa tsy mahay manota intsony zany resahana zany. Ireo no manana solo vava fa tsy nareo mpanota ny ivelan'ny fanjakana ao amin'ny anaradian'i Jesosy Allah reny. Tsy misy fanahy masina izany aminareo any. Aiza misy fanahy masina mipetraka any amin'ny mpitendry ratsy mpigakatoka sy ny mpanao vetaveta sy ny mpijangajanga sy ny mpangalatra sy ny voafony dia tsy manan-tsaina fa tsy nanao ratsy foana. Aiza misy fanahy masina mipetraka aminareo zany. Ary ny vavanareo inarany teny fa tsy maintsy manota nareo. Ka ny tsy maintsy manota zany inona ny voalaza ny soratra masina mikasika ny aminareo. Ka izay mialokaloka amin'ity teny ity satria ny teny ity dia mametraka mihitsy hoe izao zavatra izao no soratako ny aminareo mba tsy hanotanareo. Ny fitsipika mihitsy izany dia mametraka raha ohatra hoe vakitika tsara zao anaty eo amin'ny ekranareo. Anaka izany zavatra izany no soratako ny aminareo mba tsy hanotanareo. Izany hoe efa ao amin'ny tontolon'ilay tsy manota zany ty resahana ity. Izany hoe mikarazan'olona efa ato amin'ny Yahosoa miaraka amin'ny Elia efa ilay tsy mahay manota intsony ity miresaka ity dia izay io resahana io. Ianao mifanaraka tsara ko ny teniko teo amin'ny rikatra ny bokin'ny Isaia, nitaovaka itsika ny bokin'ny Isaia
toko 750 dia andiny voalohany ka hatramin'ny faharoa evaka itsika le teny indro ny tanany avatsy fo efa mahavonjy arany sofiny tsy lalidalovana famary eto izany dia mazava azy fo Andriamanitra Abraham dia tsy fohy ny tanany fa mahavonjy ary tsy hoe koa hoe tsy esofina izy ka tsy mahare fa tena maheno tsara mihitsy dia ainsi de suite ozy ny vazaha fa ny heloka roa ny hevitra mampisaraka anareo n'Andriamanitra nareo ary ny fahotanareo mampiafina ny tavany amin'ireo ka dia tsy mihaino izy mazava be mihitsy izany le teny eto fa tena Andriamanitra Abrahama io mihitsy dia ny heloka ary ny fahotana tena mampiafina ny tavany aminareo ka ahoana moa izany ianareo no miteny hoe Andriamanitra mihaino mpanota hitantsika amin'izay hoe io Andriamanitra Abrahama io dia tena tsy mety mihaino an'izany mpanota zany mihitsy nanao iny ianao nanao iny efa tany amin'ny andro ny mpaminany taloha izany teny izany no nivoaka namafisina tao amin'ny andron'ny Joshua namafisina tao amin'ny andron'ny apôstôly ka ahoana moa hoe nisy zavatra nivatampoka fotsiny teo aminareo tsy rengeny ny atodohan-demonjy ianananareo olombelona mihitsy tsy nirainareo daholo le teny efa mipetraka tany aloha tany fa samborinareo ny teny ety amin'ny fariny ety noho ny amin'ity teny ity dia afaka manota indray tsika ny tena marina tena ry-adala sy votsasahina dia tena marina pika hoe rivendrina sy kentrina tena tsy izy mihitsy nyity sary ataonareo ity fifira ny boky any amin'ny Salamo ny teny hoe Andriamanitra lavitry ny mpanao ratsy fa izay manao ny sitrapony ihany mahafinaritra na sekely atsika moa tsy dia jery an'izay efa be dia be zany fa io dia efa ampy io hoe Andriamanitra tsy mety mihaino an'izany mpanota zany mihitsy ndao raha vaketsika ny tenin'le zanaky ny avo indrindra indray tandia azakazaka makantsika le hoe hojerevantsika hoe tena mitombona ve fa tena io teny ny dada iava tamin'ny mpaminany io zay be dia be moa le teny dia notsindrin'ilay zanaky ny avo indrindra le zanany zany rehefa tonga izy tena marina be ny tsindriny tsara mihitsy zany na ny olona aza nahafantatana zany mihitsy ny hoe Andriamanitra tsy mihaino ny mpanota Jaona toko 7 andinin'ny fahafilangamana izy andinin'ny fahaenina amby 30 any angambana izy Jaona 9:31 sa 36 tao sekely izy dia vela-be dia tsy tadidi tsony zay Jaona 9:31 Jaona 9:31 fantatsika fa Andriamanitra dia tsy mihaino ny mpanota raha itony teny tony zany dia manindry mafy mihitsy fa tsy mety mihaino ny mpanota zany io Andriamanitra Abrahama io Jaona 9:31 ka fa efa namanahoana zany nafahanareo mpanota reto miaro fahotana reto nisitona n'le teny eo amin'ny Jaona voalohany 2:1 hoe fa raha misy manota dia manana solovava tsika tena dia volosaina be izy zany sary zany fa tsy hitanao nga tony brazatra ty aloha be aty ketra tony tsy mihaino mpanota Andriamanitra tsy mihaino mpanota fiza zany no laza rehefa mihaino mpanota io Andriamanitra io dia anareo le mpanota hatramin'izay iza zany nampianatra anareo zany tsy midevoly indray ve zay na tonga na ny teny an'le hoe vakitsika aloha le andiny voalohany le Jaona voalohany toko 4:1 fa zao ny teny voalohany teo hoe manoratra aminareo aho mba tsy hanotanareo barazy avy hatrany zany hoe tsy natokana ho an'ny mpanota lay mpanaradian'i Jesosy zany teny zany sy mpanaradian'ny Alasy ry Bodasy ry Brama sy maro samihafa tsy natokana ho anareo zay mpanota tsy afaka ny fahotana le teny fa natokana ho an'ny olona efa tsy mpanota intsony tahaka ny Elia tahaka ny mpanaradian'ny Elia tahaka ny zay eo amin'ny Ehosoa sy ny mpanaradian'ny Ehosoa reo no tsy manota intsony ary reo olona miaraka amin'ny Ehosoa zay taritin'ny Elia reo ireo no mahazo an'ity teny ity satria reo le sokajin'olona efa tsy mety manota intsony ary mifanaraka tsara amin'ny tenin'ny Andriamanitra nahary lanitra sy ny tany dia le Andriamanitra Abrahama
mazava be izany teny izany tsindritsika ny arany ty araka ny bokyny Jaona toko fahafelo Jaona toko fahavalo Jaona toko fahavalo dia andininy folo ka hatramin'ny raika ambin'ny folo azy ary efa nitraka zany ilay zanaky ny avy-indrindra izay atao Yahoshua moa zany ianara-mazava azy teo izy taminy raha vehivavy aiza moa reny olona namonana naiky amonanao reny zany tsy nisy nanameloko anao va dia hoy ilay vehivavy jangy hoe tsy misy tompoko dia namary azy Yahoshua hoe za koa dia tsy manameloko anao ary mandehana fa amin'izao sisa izao dia aza manao taintsony ilay zanaky ny avo indrindra mihitsy no manao sonia tena sonia mahitsy be mihitsy hoe mandehana ary fa amin'izao sisa izao kosa dia miteny aminao za hoe aza manao taintsony mahitsy be zany teny zany ndraiky izy ho anareo rehetra izay mihaino any na ray aman-dreny be nareo na efa bebe fadabe na efa zokonjokony na tanora na tany zandriny dia izao no lazaiko anareo hoe sonia avy any amin'ilay zanaky ny avo indrindra ilay Andriamanitra Abrahama zany resako zany amin'izao sisa izao dia aza manao taintsony noho izany zany ny olona mandray ny teny rehetrarehetra ato amin'ity soratra masina ity dia natokana ho an'ilay tsy mety manao taintsony mazava ho azy ary izay natonga ny apôstôly Jaona ny teny nametraka mihitsiny hoe anaka izao misoratako aminareo mba tsy anontanareo izay aloha izany dia lalàna mihitsy hoe tsy mahazo manota fa tsy misy an'izany hoe mahazo manota fa mamindra fo io Andriamanitra io fa ny fona ao antsika izy devoly izay ny teny izany tena tsy diko mihitsy hoe devoly izay ny teny izany fa tsy izany ny voalaza anatin'ny soratra masina io izany mahatonga na miainga avy eny amin'ny tenin'ny Andriamanitra Abrahama tany amin'ny andron'ny nank'Israely hoe moa mety mihaino mpanota ve izy io ka raha nihaino mpanota izy inona moa zany no tokony nanam-poteny an'ilay Israely anina izay ngely izy inona no tokony hanam-poteny an'ny Israely anina fa angamoa tsy nivavaka akory Israely anareo fa angamoa ro Israely tsy mba nisy an'ilay fanafana fotana dia mandesa ataony fa maninona nataony faindroany ny ala tao amin'ny tany io zany no vokatsy ny mpanota zany io Andriamanitra Abrahama io dia tena mahitsy be ny teny aminao hoe devoly nampiantranareo an'izany ary ireo olombelona tena devoly io dia ireo mpitondra fivavahana io ampiasaina devoly mihitsy ireo reo ilay manahaka anareo tsy haino an'izao teny izao satria fantany hoe raha maheno an'izao teny izao nareo dia hiala tao amin'ny fiangonana misy anazy io dia tsy mahazo ninina intsony izy dia tezitra izy dia tsy mety hiady aminareo izy dia sakasakannareo tsy haino ampitahorona nareo fa apetrako ny fanontena hoe ina moa zany maratsy an'izao teny meko anareo izao any fa raha mbola hivavaka ihany ianao dia ny teny manafaka amin'ny fahotana ny ilaina raha mbola hivavaka fa raha toerana sy mpitondra fivavahana vao handefanao any amin'ny fahotana miala tao fa tsy izy io ary za tena mitenyreo mihitsy fa tena rehefa tafaraka amiko nareo satria za miaraka amin'ny Yahoshua dia hitondranareo any amin'ny Yahoshua satria izany raha any dia tena tsy manao teny intsony nareo rehefa tafaraka amiko rehefa tena ninonareo ilay naliraka anahy dia Yahoshua zay Tarehetra rehefa tsika ny teny manaraka fa dia efa miraraka be ny teny hoe tena hoe za tsy manameloko anao fa amin'izao sisa izao aza manao taintsony ka iza zany misy teny eto hoe manaiky mpanota io zanaky ny avo indrindra io mba meo kely anahy hoe mba meo kely anahy hoe ary teizy Jaona no teny tanareo fa mankasitraka fahotana io Jaona io ka hoe mahazo manota nareo fa misy olo vavy io zanaky ny avo indrindra io fa raha i Jaona nanao an'izany dia efa any amin'ny ely ny anankiray any amin'ny ely iny ohatran'izao satria manohitra ny teny marina fa izay no tonga nanteny hoe jereo ny tenin'ny Jaona fa nametraka izy hoe manoratra aminareo aho mba tsy antanareo ampidiro amin'ny sofiny izany ry mpitondra fivavahana sy ilay mpanaratsy ampidiro amin'ny sofinareo izay teny izay na navakio tsara Jaona voalohany toko faharoa andininy voalohany ilay nidradradraranareo ihany dia mazava be ny soratra hoe
milaza aminareo a mba tsy antanareo mihitsy. Mazava zany fa mitodika any amin'ilay tsy mahay manota intsony reo teny reo fa tsy any aminareo izay mpanota lavandava tsy mijanona manota fa aza mandainga sy tena mamosavy olona fotsiny zao. Tena tsy matahotra ny avo indrindra. Bitatsika ny toy ny matoa mandeha zao fanazavana be zao dia misy dikany daholo io e. Zany efa ny teny fa misy dikany daholo io teny io. Raha tsy narefa andeha ho azy fotsiny ty teny tika tsisy konsekansi aminareo rehefa kelikely toery foana. Toery foana dia hitatsika ny toyny. Ry mopera sy pastera sy ry mpitondra fivavahana natrany amin'ny miaraka amin'ny ala sy ry boda sy rehetrarehetra. Ahodikodiny foana ny teny marina fa hitanareo ny toy rehefa kelikely tsy ho ela intsony eny. Tsy ho ela intsony eny. Zay, dao dia tika indray ny teny manaraka indray. Raha vakitsika indray ny tenin'Andriamanitra rika hatramin'ny bokin'ny Jaona ihany. Jaona 5:4-10. Iny 5:10. Tonga vakitsika ny teny. Jaona 5:14-15. Teny nakaiky mbola tindrin'ilay zanaky ny avo indrindra indray ity. Yahoshua moa ilay tena anarany fa tsy ho Jesosy anareo. Sahatra. Io mihitsy ny mpandefanareo any amin'ny elo. Sakasaka nareo dia avoana izy arak'ilay teninareo aza kitikiteny anay. Iza koa ny kitikitika any anareo fa zay fotsiny miteny amin'ilay olona hoe rehefa tsy teo any amin'ny elo dia aza meno an'io. Zay fotsiny. Fa io ny profilmeko anareo io ny toko sendininy. Petraka amin'ny écran tsy miala mihitsy io. Vakio amin'ny écran nareo io. Vakio dia jereo io. Rehefa afaka izany dia hitany Yahoshua teo kianja ny tempoly raha lehilahy. Ka hoy taminy. Ino efa sitrany ianao? Aza manota intsony fandrao anjoanao izay ratsy no teo. Ny teny ilay zanaky ny avo indrindra ilay zanaky ny Andriamanitra Abrahama hiavanao anaratra dia zao. Zao ny tenen'ilay zanany atao Yahoshua. Efa sitrany ianao zao a. Ka mananatra anao mihitsiny aza manota intsony ianao. Aza manota intsony ianao. Fandrao anjoanao izay ratsy no teo. Io mazava be ny soratra io toko sendiny io pity dia io ny soratra ho an'izay mijery tele. Aza moa fa nafatranareo hoe dana jere foana ny internet vatrany internet mahita daholo nareo. Ho an'izay mba te hijery sary dia efa ao anatin'ny internet eo. Arao ny RTV Yahoshua dia efa tapenao zany dia izany dia mivoaka amin'ny internet automatique io. Any amin'ny Google tena matanjaka be mihitsy ny Google. Miditra amin'ny site Google ianao dia any ianao mijery amin'ny internet hoe Yahoshua fotsiny tapenao dia mivoaka avy hatrany ny RTV Yahoshua dia miditra ao ianao dia klikeo ilay Yahoshua dia hatrany dia mahita direct ianao. Matanjaka be mihitsy ny site sy ny connexion tsy misy problème mihitsy. Afaka mijery tsara direct mihitsy ianao. Dia vitaniko mihitsy hoe mazotoa amin'izay mijery site ilaina zany. Izany ilaina zany. Ka eto ny teny dia hoe ino efa sitrany ianao aza manota intsony fandrao anjoanao izay ratsy no teo. Nametaka mazava mihitsy zany soratra masina. Fa raha ty teny voalaza ny soratra masina ity dia manindry mafy mihitsy ilay zanaky ny avo indrindra fa tsy manaiky fotana zany mihitsy izy. Ka ahoana moa zany nareo no milaza fa manaiky ny misolo vava mpanota io zanaky ny avo indrindra io. Nefany ny olona mpanota dia avy any amin'ny devoly. Ny olona mpanota dia avy any amin'ny devoly. Ka isolo vava devoly ve zany io zanaky ny avo indrindra io? Apetraka aminao nefa anontaniana, misolo vava devoly ve io? Fa ilay anareo aloha zany dia mety misolo vava ilay anareo, fa ilay anay aloha tsy misolo vava ilay zanaky ny avo indrindra tao hoe Andriamanitra Abrahama, ilay avo indrindra. Ary ilay anarana izay atao Yahoshua ilay novainareo moa koa teny izy. Satria ny ao anatin'ny bokinareo sy ny baibolinareo any dia nataonareo Jesosy sy ny maro samihafa fa Jésus Jesus fa tsy izy iny. Profony izany nareo tsy afaka mifahotana ary mitady ny hevitra rehetra hanamarinana an'ilay nareo manota ny tena marina nareo. Fa za kosa dia hanindry tsara mihitsy fa tsy afaka eo zany nareo nanao ino e. Ahoana moa ny endrikendrenareo ny Jaonanay?
Jona ny rano zokinay Yahosoa hoe izy namany le teny tena marina fa izy hoe Jona ny hamany teny ny zokinay hamany teny le Andriamanitra Abraham. Mba misy isanareo olombelona tahaka anareo na iny ka hoana mikitikitika ny teny'le Andriamanitra Abraham. Fangatsy anareo le tenin'ny Andriamanitra Abraham hoe aza nampiana ny teniko dia aza le sorana ny teniko tsy ny sofinareo nga iny. Fangatsy fantatrareo le teny hoe aza nampiana ny teny ozy le zanaky ny avindrindra hoe mandra-pahafoana ny lanitra sy ny tany dia tsy sofoana akory tao amin'izay ny teneniko na teny tsohatra iray aza. Zay lanitra sy ny tany ho levona fa ny teniko tsy ho levona mihitsy ozy ny teny Yahosoa. Ka ny teny Yahosoa dia mazava be hoe aza manota intsony. Mazava be mihitsy izany teny izany. Raha somary tapaka kely ny connexionnareo avy Antananarivo any dia revo kely angamba ny teknisany somary tapaka mihitsy ilay izy. Nasireo iandry kely an'io miverina aloha. Andam-piverina tiako indrindra izay fa ny verina. Dahoary, lasa mitsetsika ala miteny efa ny verina tsara izy. Lasa misy retara lavitra be ilay izy fa tsy manina aloha fa mandeha foana ilay izy izany aza. Ahoana moa izany somary taraiky be ny vakitririzy ety mbola taraiky be ihany. Aloha actualisé kely anaty efa eo efa mety ilay izy fa lasa tsy mety ndraiky tsy azoko inanina. Lasa aloha sodeza les problèmes. Mba miantona kely aloha nareo satria izaho manaraka an'ilay international koa ny izany dia jery dia misy tapaka dia tsy mety raha vao misy tapaka satria tsy eo Madagasikara rery koa reo manaraka an'ity fandaharana ity fa zao tontolo izao. Satria efa nadika tamin'ny teny vahiny ilay izy dia miarah manaraka daholo izany dika zay fa miverina tsara ilay izy. Atao amin'izay dia efa kitsika amin'izay hoe ny tenin'ilay zanaky ny avo indrindra eto izany dia manao mihitsy hoe aza manota intsony fandrahoana izao anao izay raha tsy niteo. Ka ahoana moa hijonona ny lazainareo fa andeha hanovana izany teny izany hoe mahazo manota indray nareo. Fa raha hijonona raha nanao an'izany dia efa nemiely ny tonokitoza araka ny teninareo. Tena natsipy ihany iny ary tsy nasiana hantra mihitsy satria nanova ny teny marina. Fa tsy nisy jonona nentanareo hoe mahazo manota izany fa tena mpandainga mihitsy nareo ary izany maveny amin'ny devoly ny devoly. Fa ijonona dia nametraka misy ny barazy hoe manoratra anareo amiko, manoratra aminareo anaka mba tsy antanareo satria ilay fepety io hoe aza manota intsony fandrahoana izao anao ny raha tsy noteo. Ka raha ijonona namany io teny io efa any amin'ny elo izy ary tsy azo napetraka io teny io fa tsy maintsy ny fafana io satria manohitra ny tenin'ilay marina. Fa ianareo ny te handray teny zatra any amin'tsy izy noho ny amin'ny adalanareo nareo te hiaraka amin'ny devoly adalanareo ny ianareo sitrapony ianareo fandaova kitsika fa ny mpanotra ngeka avy any amin'ny devoly dia iza moa izany isy zanaky ny avo indrindra hiaro devoly ve aminareo. Jona voalohany toko fahatelo andehan'ny fahavalo tonga avy kitsika. Jona voalohany toko fahatelo andehan'ny fahavalo. Jona voalohany toko fahatelo andehan'ny fahavalo. Izay manotra dia avy amin'ny devoly satria ny devoly no manotra hatramin'ny voalohany. Ary izao no sehony zanak'Andriamanitra dia ny andrava ny asana devoly. Ka asana devoly izany mampanota olona izany. Sy olona maniraka olona anota dia fampiasaina devoly, asana devoly izay. Dia ny nataon'io zanak'Andriamanitra io dia ny andrava devoly. Handrava an'ireto mpampanota olona reto, handrava ny mpanota rehetra rehetra. Petraka ny fanjaina zavatra ho ravainy very olona dia izy indray ve ny andeha hisolo vavana azy ary lazainy fa ny mpanota dia avy any amin'ny devoly dia izy ve ny andeha hisolo vava devoly aminao.
tena menanao mihitsy nyzany teny zany mety misolo vava-devoly fa io zanaky ny avy-indrindra eo amina pantay napetraka aminao zany nanao mikoviana ny zanaky ny avy-indrindra nisolo vava-devoly fa raha aminareo mpanaradian'i Jesosy dia lazainareo fa misolo vava izy ny mpanota zany hoe misolo vava-devoly zany izy dikan'izany satria izay manota dia avy any amin'ny devoly ka rehefa avy any amin'ny devoly dia devoly ny dikan'izay ary mipakatra any amin'ny devoly io resaka io satria ny devoly no maniraka an'ilay mpanota ny tena marina izy ny lehibeny zany ka raha raha ohatrany zany ka nahazo ina moa misolo vava na mpanavitra ny mpanota izay ny rana devoly dia ny devoly mitsika izy zany nahazo an'ilay misolo vava sy mpanavitra io tafaraka amin'ilay Andriamanitra Abrahama ihany zany ny devoly tafidy tao amin'ny lantilanty ihany zany ny devoly avitra ihany zany ny devoly izy andareo samy teny fa nanavitra devoly zanaky ny avy-indrindra io fa ny mpanota dia avy any amin'ny devoly io amin'ny écran io vakio tsara miara-mahita ao amin'ny écran tsika ary miara-mandeha daholo nareo na any amin'ny radio any hoe ny mpanota dia avy any amin'ny devoly ary ny devoly manotatra ny voalohany avy any amin'ny devoly zany ny mpanota zanaka devoly izy ny dikan'izany devoly izy ny dikan'izany rehefa mpanota ka moa hoe misy Andriamanitra Abrahama manavitra devoly fa io zay miara-mahita ny tsika io toko sendiny hoe ary tentsika tsy isy devoly avitra zany dia zay ny olona miara-dia amin'ny devoly izay mpanota tsy misy misolo vavana zany fa lainga andemoly zany tsy misy mpanavitra zany fa lainga andemoly zany atao ahoana ny anavitra devoly rehefa tianareo no avotana dia milato amin'ny toerana mpanota manarahana Elia manarahana anareo zany atao Elia ambassadeur-n'i Yahoshua Ziadia Elia zay ny tena anarako zay anarana avy any amin'ny lantilanta zay meko anareo am'izay satria nitenyzay momba anay am'izay zay ozy nety zany ny anaranao fa anaranao hafa anarana nomen'le olona tamin'nofo zany tamin'ny voateraka zany dia zay tsy mety nanao an'izany izy tsy mety nandeha tamin'izany izy fa tsy zany ny anarany zay miresaka aminareo dia ny tena anarany dia Ziadia Elia tsy avy ety tany zany avy any amin'ny lantilanitra zany ny antongatonga andareo omena an'izao fampianarana zao mba ho avitra nareo fa ny tena mipetraka ary valionareo mpitondra fivavahana zay tsy anareo izay milaza fa hoe ratsy io fampianarana io valio ilay izy manavitra devoly fa io zanaky ny avy-indrindra io satria ianareo mialako amin'ilay teny hoe izy ny avitra ny fahotantsika sady misolo vavantsika manavitra devoly ve io zanaky ny avy-indrindra io ary misolo vava devoly ve io zanaky ny avy-indrindra io fa ny zavatra hita taloha dia zao mandrava devoly ny hitao ary na ny olona miaraka amin'ny zanaky ny avy-indrindra io dia nahazo teny mihitsy hoe manoherina ny devoly dia andositra anareo izy zavatra toerina ve ho avotana aminareo ilay olona fa inona mihitsy ny temazo nareo ty izy aminareo tsy mahay an'izany teny zany hoe manoherina ny devoly dia andositra anareo izy mahay an'izany daholo ny rehetrarehetra koa zavatra ho toerina sy ho ravana ve ho avotana aminao ianao olombelona kely eo raha sena manohitra ny devoly vao maika ve ny tompony fahefana ny Andriamanitra Abrahama dia ilay zanaka ny rany atao Yahoshua anarana hitanareo amin'izany izay ny tsy mampitovy an'i Yahoshua sy zany Jesosy nareo zany ilay Jesosy dia mpisandoka fa Yahoshua ny tena original ny devoly ny sorony tao mba hampanota anareo ny anarana zany teneniko zany ny sorony devoly tao ilay anarana amin'ny alalanareo olombelona dia ny solonareo fotsiny izy dia io tokoa nareo fa lasa mpanota daholo nareo nye tsy tonga saina fa zany efa iainanareo tonga edy izy iainanareo mihitsy izao ny loza nataonareo ny solonareo ilay anarana dia ny solonareo Jesosy ilay anareo Yahoshua dia io nareo lasa mpanota daholo io saingy tonga ny tompon'ilay fampianarana tonga ny tompon'ny tezao tontolo izao ty dia tsy maintsy miverina aminazy amin'izay ny fahamarinana dia tsy maintsy averina ny teniny ka inona moa ilay teniny aza manota intsony zay le izy fa ny mpanota dia avy amin'ny devoly ka tsy misy devoly izay omena mpisolo vava ary tsy misy devoly izay omena fa navotana tsisy anavitra anareo zany fa ny mpanota ro potena izay ny men'Andriamanitra anazy potena ary zao ny teny mbola nomeny Andriamanitra Abrahama eo an'ny mpanota donc avakitika ny teny eo amin'ny Hébreu toko 10 dia afaka mametraka fantenana izay na rehetrarehetra zany Hébreu toko
andin'ny fao enina amby roapolo sy ny fito amby roapolo. Hébreu 10 26 27. Hébreu 10 26 27. Te zany ny toerana ho an'ny olona mpanota ohatranareo io. Hoe manota dia mibebaka rehefa sabotsy lady, manota dia mibebaka zoma sabotsy lady, manota dia mibebaka zoma sabotsy lady. Io ataonareo io zao ny voalaza ato. Fa raha miny manota isika rehefa nazo ny fahalalana tsara ny marina dia tsy misy fanatitra noho ny ota intsony fampiandrasana matahotra amin'ny fitsarana ary fatezerana mirehitra fampiandrasana matahotra amin'ny fitsarana ary fatezerana mirehitra izay handany ny fahavalo rehetra koa. Zava-doza. Nefa nareo dia nentanina hoe mahazo manota fa manana solo vava atsika. Tena mba misy resainareo olombelona. Tena nareo dia mora fitana. Ko nareo koa moa tsy afaka mifotana dia mandehitra aminareo izany teny izany. Nareo tsy tena araka an'ilay tena marina ko. Tonga eo aminareo ilay marina dia tsy raharenareo marina ko. Milevona anatin'ny fotana nareo. Fa mivandravandra io teny hoe miomay ianao mpanota. Miomay ianao mpanota fa tena fiandrasana matahotra amin'ny fitsarana ny miandry ianao. Miomana amin'ny fitsarana ianao. Ary fatezerana mirehitra izay andaniny fahavalo. Ary fatezerana mirehitra ny amely ianao mihitsy. Miomana ianao e. Zany ny miandry ianao ary ny fiafaranao dia mitsipy any amin'ny faharemetra sy ny solofara. Makaiza ary ilay mpanota lenao ilay miady lalanao mpanota io. Zany hoe mihetsika anao ny direksionao. Ao amin'ny Koritianina voalohany makaiza amin'ny mpanota. Toko fahenina. Dia andininy fasivy ka hatramin'ny fafolo. Makaiza ny lalan'ny mpanota zany mahazo miditra any amin'ny lanitra ve? Valiny tsy mahazo. Moa tsy fantatra reo ve fa ny olona tsy marina lay mpanota ohatranareo, lay mitady hevitra andositra rikatra me Jaona voalohany toko faharoa, nefa tratran'ny barazy hoe manoratra aminareo mba tsy antanareo. Olona tsy manota intsony ange no menan'io Jaona voalohany toko faharoa io. Dia andiny voalohany. Olona efa tsy manota intsony. Eo raha vaketsika ilay efa navoaka ny teknisiana. Moa tsy fantatrareo va fa ny olona tsy marina tsy mba handova ny fanjakan'Andriamanitra. Aza mety ho fitana ianareo. Tena tsindriana mihitsy ny hoe aza mety ho fitana ianareo. Satria misy mpametaka ohatran'izao efa mitsanga zao. Fitana anareo zao amin'izao tsika miteny zao. Hoe mahazo manota fa manana mpisolo vava. Mopera sy pastera kambony tsy afaka mifahotana dia izany ny ampianarina anareo. Zareo ny tsy afaka. Tsy afaka reo dia izany mahatonga an'ireo mampianatra azy zany. Izy mihitsy ny tsy afaka. Ka nareo ange tsy ho afaka mihitsy noviana rehefa tsy manatitra ny eny ahy. Izay nge ny antony hoe batisa farana amin'ny 8 marsy. Batisa farany famondram-po farano anareo. Dia nareo mpiavonavina sy tena sady mamandolo hevitra ihany. Reo teny meko ny tsararanareo rehefa maty nareo dia toero avy hatrany io teny io e. Aseho anatrehany mpitsara amin'izay io Jaona voalohany 2 io hitanareo ny valiny azy. Satria tany dia mipetraka ny tenin'ny Jaona hoe izange fa ny teny izy Jaona hoe manoratra aminareo mba tsy antanareo intsony. Dia ikan'izany efa izay nazavaiko teo hoe mipetraka amin'ny olona tsy mahay manota ange ity teny ity e. Fa tsy any aminareo ao Jesosy mpanota lalandava sy any amin'ny ala izay tsy afaka mifahotana. Fa mipetraka ao amin'ilay olona tsy manota intsony io teny io. Fa mieritreretana nareo. Ary aza mety fitana mihitsy. Fa tsy manana fitoerany amin'ny lanitra ny mpanota izay ny voalaza ato. Ny olona tsy marina tsy mahazo mandova ny fanjakan'Andriamanitra dia ny mpanota ny dikan'izany. Dia rehefa meno moa izany ny fanazavana reto avy dia mpitsangajanga ny mpanompo santy. Exemple tony ny mpakavatin'olona, ny sodomita, ny mpangalatra, ny pierina, ny mpimamo, ny mpanaratsy, ny mpanao ankiriny dia tsy mba andova ny fanjakan'Andriamanitra mihitsy izany. Izay ilay mpanao ratsy tsy mahazo makany amin'ny lanitra izany ianao. Toizantsika indray ny teny aratra. Inona ny toy izany teny izany? Toy izany teny izany mbola metsika indray erikatra amin'ny Apokalipsy. Apokalipsy toko 1:20 andininy fahavalo. Makaiza ny olona mpanao ratsy. Makaiza ny olona mpanao ratsy.
Apocalypse 21:8 zao faniosa sy ny tsy mino. Apocalypse 21:8 faniosa sy ny tsy mino, ny vetaveta sy ny mpamonoolona, ny mpijangajanga sy ny mpanody ratsy sy ny mpanompo sampy ary ny mpandainga rehetra. Raha mopera sy pastera moa zany sy nitretra dia efa mpandainga mihitsy ny tande mamoron-dainga fotsiny teo hoe mahazo manota hono fa manana solovava. Tena miteny ratsy ny apôstôly mihitsy ary tena manipy ny apôstôly eny amin'ny hero zareo reo. Zany tena hoe tena tsy izy mihitsy e. Ny apôstôly zany endrikendreny hoe mahazo manota nefa nitendrika etrahintsika hatramin'izay tsy mahazo manota. Eny fa na ny apôstôly Jona dia nametraka ny teny mihitsy tsindriko foana izay verimeriko hoe manoratra aminareo anaka mba tsy hanotanareo, ny mba tsy hanotanareo. Mazava zany fa ny olona andefasana an'ilay teny dia ny olona tsy manota intsony ny sujet amin'izany. Fa tsy niteny izy hoe manoratra aminareo ary anaka mba hanotanareo fa manana mpisolo vavy nareo raha manota. Or zareo mba mieritrereta mihitsy renareo olombelona reo. Tena mahakasika an'ilay mpamorona nareo. Dahoary diana ny anjara ny any anatin'ny farimy rehetra avy sy ny solofara. Any nge ny fiafaran'ilay olona mpanao ratsy e. Zany ny fahafatesana faharoa. Ny olona mpanao ratsy dia alana ny anjara ny farimy rehetra avy sy ny solofara. Dia ny olona ratsy tsy mino, ny olona tsy manaraka ny fahamarinana. Ianao zao ilay tsy manaraka ny fahamarinana io. Efa tenenina fa aza manota intsony izy. Dia ianao teneniny olona any hoe io ranga ahoana ny tenin'ny Jaona re miteny izy. I Jaona rery venona manakira dia raha ataontsika marina ny eritreritrinao. Dia ny Andriamanitra Abrahama miteny fa tsy mahazo manao an'izany. Ilay zanany miteny fa tsy mahazo manao an'izany. Iza zany ny tokony hinoanao teny? Apetrako aminao ny fanontaniana. Iza ny tokony hinoanao teny? Andriamanitra Abrahama Yahava. Dia ilay zanaky ny Andriamanitra Abrahama Yehoshua sa i Jaona ny tokony hinoanao teny? Fiza ny tompon'ny fanamasina raha tsy Yahava dada malalana sy Yehoshua. Fangana azy fanamasina Jaona raha sy tamin'ny alalan'ireo. Dia any amin'ny orizinala ve miteny tsy mahazo manota dia ilay mpianatra kely io miteny mahazo manota raha ataontsika marina ny teninao. Fa ianao ve tena adala sy vendrina sy kentrana mihitsy le. Mba mieritrereta re olombelona. Raha mba heno ihany, raha tena tsy maintsy heno, tsy aleo hoe mihaino ilay tenin'ny Andriamanitra tsy haino ny tenin'ny olombelona. Satria ny teny manao hoe Andriamanitra ny atahora fa za olombelona ny atahorana. Ka ilay Andriamanitra ny teny aza manao teny intsony verimberina ilay teny, iza ny haino an'izay teny nampianatra re. Tsy misy miraharaha izay teny nampianatra any raha vao nivona tamin'ny fahamarinana. Tena hatrany dia tsy mpahazo any ny teniny dia ny teniny dia nefa ary hoany tsy mitombony ny teny. Anefany na izany na tsy izany aza tsy marina zany sary zany. Anay Jaona aza ny tena ny teny mihitsy hoe manoratra aminareo mba tsy hanotanareo mihitsy. Satria ny mpanota Apocalypse 21:27 indray. Ndika vekizeny Apocalypse 21:27. Apocalypse 21:27. Aiza ny 27 zay. Ary tsy mba hiditra mihitsy izay tsy masina. Ary tsy mba hiditra mihitsy izay tsy masina, na izay manao vetaveta, na izay mandainga, fa izay voasoratra amin'ny boky ny fiainana izay ny zanak'ondry any. Mpandainga be ilay pastera sy mopera mampianatra anareo an'izany zava-doza mahatsiravina izany. Mpandainga be tsy. Tena tsy matahotra an'Andriamanitra mihitsy. Ilay Andriamanitra tompon'ny fahamarinana ve miteny hoe aza manota intsony, na ilay Andriamanitra Abrahama ilay ray dada Yahava miteny mihitsy hoe za manana tsofina miaina manontana mavonjy fa za tsy mihena anareo mpanota mihitsy. Dia anareo ny tenin'ilay Jaona kely ataontsika mba marina hono. Dia ny tenin'ny Jaona kely izay olombelona kely ary tsisy ary amin'ny kilometatra rino. Ino ny henonareo mba hoentinareo anoerana ny tenin'ilay Andriamanitra Abrahama fa mba misaina ve nareo rehetra? Mba mieritrereta re ry olombelona. Fandahoary ro avetsika ny tenin'ny Jaona. Tsisy marina izany kambany. Fa na ny Apocalypse 21:27 dia nilaza mihitsy hoe tsy mahazo miditra mihitsy tsy masina. Na izay manao vetaveta na izay mandainga. Dia mpitondra fihevana mandainga tsy mahazo miditra amin'ny lanitry io. Ka rehefa tsy mahazo miditra ny lanitry io, arao rehefa tsy te hiditra amiko ianao dia arao no nataony.
fa zay hoana voasoratra anatin'ny boky ny fiainana izay ny zanak'ondry ihany mazava be izay voasoratra ny boky ny fiainana zanak'ondry ny tafiditra tany dia ireo izay naraka ny tenin'ilay zanak'ondry ary ny tenin'ilay zanak'ondry dia nanao hoe aza manota intsony ary ny tenin'ilay dadany dia miteny hoe za tsy mihaino ny mpanota ka tsy an'olombelona enery hoe mihaino ianao mba misy sainao satria mieritreritra fa tena tsy za aloha tena nareo mpitondra fivavahanareo ahitany tantaranareo nareo tsy ho ela tamin'ny teny anareo mihitsy nareo fa tenenina mihitsy hoe nareo nge manipy olana miely dia amin'izay ny olona sakananareo tsy haino nareo ny tsy afaka ny fahotana dia ny olona sakananareo tsy haino anahy mihaino anareo olona fa za mety izy amin'izany mihaino anery ahy zany ny mpamonjy anareo zany ry olombelona tahaka ny Yehosoa tonga tetỳ aminareo dia namonjy izy dia narotonareo izy rehefa lasa nandeha niankatrany vonona ny mpianatra novoenareo ilay anarana nahazo lalana nareo hatramin'izay aloha satria izay no navelan'ny dada Iava fa ny amin'ity tsisy solution intsony nareo anely azo ny sehatra tsy maintsy manaraka ny teny ely amin'izay ny zava-drehitra izay na tonga namteny hoe zay ho any amin'ny lanitra ny lalitra manarahana rehefa tsy hoany safidy iny toizo fa aza mitsotsotra any amin'ny lalana tsy faly zay fotsiny misy dika zay teniko izay da ho iventsika amin'izay le teny fa mazava bloqué daholo lalana makany amin'ny lanitra ho an'ny mpanota tsy atafiditra an'izany nareo fa na hijonona azy no arahanareo dia adala venareo ay izay no tona teny hoe raha totrika sanatria hoe izay tokoa izany no teny jona araka ny nametrahan'ilay pastira sy moperana azy any amin'ny lalakalenareo dia petraka ny fanontaniana izy ny tokony arahana ny tenin'ilay Andriamanitra Abrahama sy ny tenin'ilay zanaky n'io Andriamanitra Abrahama io ve sa ny tenin'ny Jona apôstôly kely olombelona loatra nareo ary izy ny tokony arahana satria ilay tenin'ilay Andriamanitra Abrahama dia nizigina za tsy mihaino mpanota ary tsy azonao terena amin'izany izy zay fa izay dia izay ary na le zany ny arana nizigizina mihitsy ny hoe raha mbola manota ianao dia ratsy no teny sy afarahano ka izy zany ny olombelona sahidibingo nohitra zany teny izany fa ny devolony midibingo nohitra n'izany izy hoe fa pidibingo avy hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany ka rehefa naraka devoly ianao anony ianao sitrapondray iny azany teny hoe manarany ilay famarinana ny famarinana dia ny tenin'ilay Andriamanitra Abrahama hoe aza manota intsony da ho aventsika amin'izay ary ny tenin'ny Jona amaranantsika anazy ilay Jona voalohany toko faharoa averitsika eo amin'ny écran amin'izay tsy mi mandinika amin'izay ary hoe misy miteny vehetra hoe mahazo manota ianao da hoary anaka zany zavatra izany no soratako ny aminareo mba tsy anotanareo vao manomboka ilay teny dia efa baraziko miteny aminareo ary zanako ary manoratra aminareo aza manota intsony nareo tena mifanaraka mihitsy n'izany ilay teny fa avy le devoly avy any io teny io dia milaza fa mahazo manota itsika vakio aloha ny teny napetraka Jona voalohany ry tsisy saina menakavy tena manaonao foana pakasika an'ilay Andriamanitra Abrahama fotsiny ary amin'izay mpanipy olany amin'ny elo mpamosavy mpametaka be fotsiny zao za manao revitra nareo olombelona aza mety fitandro atsony fidio lalakalenareo nizogozona zao ny taninarivo teo vao ny alatany zay dia nizogozona ny taninarivo nisy ny maty be ny trano ny anjera renge le fiandohan'ny atezera ndray nareo zany miteny hoe tsy misy inona moa tsy misy volcan zao Madagasikara kiny nihetsiketsika teo hoe ary ny telo ny sesangely izy inony na indreo ny telo tsy dia dirako lalina nisa fa nanomboka efa nahenina reza azo rety ny zava-dozana teraky ny siklona tsy memora tso fa memafy raha vao miditra aminareo zany rehetra zany nge efa nyteneniko tanareo zany nge efa nyteny farany teo hoe andana mba mboary ny trano fa ratsy ny zahatra ho avy eo fa nampianatra anareo fa nyteny ako fa samy mieritreritra ny endra mahitany loza meriny adala mandrosika fo dao to izatsika ny teny mba petraka kely le Jona voalohany toko faharoa dia ny voalohany petraka kely iny da ho ato izatsika ary ny teny anaka zany zavatra izany no soratako ny aminareo mba tsy anotanareo ny fepetra mipetraka voalohany izany dia hoe manoratra aminareo mba tsy anotanareo na Jona koa raha nanizingizina mihitsy ny hoe aza manota intsony nareo
ka ireto tontolony olona tsy mahay manoto ireto raha ao ny misy olona senda latsaka tampoka amin'ny fahotana dia ireo no manana solovava iny lazainy. Izany hoe ny olona atao amin'ny Jehoshua no manana solovava fa tsy nareo mihitsy. Ny olona atao amin'ny Jehoshua no manana solovava fa tsy nareo any ivelany any mihitsy, tsy misy tany aminareo zany. Satria ny maninona ny antony dia zao, izy tsy mety manota intsony. Rehefa izy lazalazainy hoe raha misy manota dia manana solovava. Dia ilay efa nazavaiko anareo hoe ohatra, raisika ohatra hoa hoe name fotoana olo ianao tamin'ny sivy moa efa nomeko dia aveliko foana. Noho ny amin'ny embouteillage anefany, tsy noho ny amin'ny sakatsakana teny an-dalana, tsy tonga ianao raha tsy tamin'ny 2.10. Exemple ty ny olona rehetra vao mijery ianao dia mitsara avy hatrany zany hoe nandainga ianao. Satria tsy mitazona fotoana. Eny tokoa marina zay fa nandainga ianao ary tena namitaka tokoa ianao. Fa Jehoshua kosa no mahafantatra fa tsy tao anatin'ny fanahinina nanaovanao an'izay fa tratran'ny zava-nisy teo amin'ity fiainany ity ianao ka tara noho ny amin'ny tsy faninianao. Dia automatika misolo vava Jehoshua. Zay le teo misolo vavanao izy eo mason'ny dada Iava hoe tsy faneniny i dada malala fa zao ny antony tonga ny zay. Fa tena hoe tsisy ratsy mantsy eo amin'ny Jehoshua. Ka ny olona tsy mety manao ratsy intsony no manana ny Jehoshua isolo vava azy. Fa tsy nareo mpanao ratsy tsy mijany io kory ny anana mpisolo vava. Ny atezeran'io Andriamanitra Abraham aminareo ary ny eritreretinareo zany ny eritrereto ny anjoanareo. Hoe ny aza mba maty fa mety fo fitsarana ny tena. Raha mba fantanareo ny kikika ny fanao anatinareo fa niazakazaka nanatinanareo mba vonjeo za eria malama. Mahiteny malala anano na dia nakarinaka anana ratsy anary ianao ohatran'izay. Tena mba mieritreritra reny olona. Zay zany fa dia mifarana teo zany ny teny dia ilazana moa zany ny teknisianina mba andray an-tsoratra andray an'io fanazavana io fa tena fampianarana anankiray io dia mba alefanareo foana indray zany io hosolon'ny fampianarana manomboka rahampitso dia io ny fampianarana mandeha indray. Larina fa 1.20 zany io fampianarana io zany dia raha ny pisiny mandeha manomboka rahampitso. Dia mirary so antsika rehetra samy teny Jehoshua ilazao daholo ny namana rehetrarehetra ho an'izay mbola te hihaino an'ilay fampianarana mba hanaraka an'io fampianarana satria tena maty n'io fampianarana ataon'ireo mpitondra fivavahana ireo daholo ny olombelona. Tena maty an'ireo mihitsiny ary tena maty an'ireo tsaratsara mihitsiny. Tena tsy mitateraka any amin'ny ela. Ka fanavotany tia tsy izany tompon'io zavatra atao io fa ilay Andriamanitra Abrahama ny tompon'io. Hitanareo fotsiny hoe izao fanafana fahotana goavambe zao. Zay ny sinina, zay zany ny famantarana fa izy io resaka fanafana fahotana io. Izy rery moa koa manao sy mahay an'io. Zara tsy mahay an'io fa izy nge manao an'io fa zay iraka fotsiny. Nefa dia miraso antsika samy teny Jehoshua dia mazotoa mandeha amin'ny fahatsarana Andriamanitra dia ilay Andriamanitra Abrahama na hoe ilay mpamorona ozy ilay tsy tenan'Andriamanitra ilay mpamorona ilay hoe ilay avo indrindra izay hiavano anarany dia miraso antsika samy teny Jehoshua. Dia vavaka isika ho famaranana ny teny. Voninahitra ho anao dada Iava. Voninahitra ho anao Jehoshua malala. Fara-tampony tiako mihitsy nareo mianatra. Vonjeo dada malalako. Iava, izay rehetra olona mandeha an'izao teny izao. Ataovy mahafantatra ny amin'ny viko izy. Fa za tena avy any aminao, dada Iava. Ianao ilay Andriamanitra Abraham, ary Andriamanitra Isaka sy Jakoba ihany koa ianao. Mba hitondrana ny teny ao amin'ny Jehoshua na tonga ny rehetrareny. Fa ankehitriny efa vitan'ny Jehoshua ny famonjena. Ary efa naniraka nareo mianaka mba hitondrazako ny teninareo. Tena nampitaiko ny teny tsisy nafeniko mihitsy nakera. Fa tena ny famonjena zao no meko fantatry ny olona zao. Vonjeo ny olona dada Iava. Vonjeo ilay fanazy mikikika miantso anao Jehoshua. Ataovy mandre ny teny Elia izy. Tena efa manao ny haiko tsy ho zavatra ho anao. Ary tena mahafoy ny haiko za ho anao. Jehoshua mba hamariko ny raha anao. Vonjeo ny olona mba hitodika ho any aminao amin'izay.
aoka ny fanahy masina be ny aminao iantso ny olona rehetrarehetra tena hiazakazaka daholo ny tsy ariary ampiverina ny sain'ny olona rehetrarehetra hitodika ho any aminao Jehosoa dada Mariava atao fantatra izy rehetra amin'izay fa iza ilay ny rahanao ilay nisoratanao anatin'ny boky ihany koa dia izay fanambarako teo rehetrarehetra teo rehetra atao fantany fa efa tonga ilay mpanompo ny fidianao any amin'ny nosy voafidy izy Madagasikara ilay nosy ny fidianao sokafa ny sainy mba hafantatra izy rehetra efa tonga za ilay ny rahanao dada Iava Jehosoa amariny ny tenin'ny Elia rehetrarehetra dia nomeko tany ty amin'io ity ondreo ny olona efa tonga eto hikarakara sy kolokolo azy ho etiko any aminareo mianaka dada Iava malako Jehosoa malako matoka fa tena efa eo anatinareo mianaka zany teny zany ho ato anareo miazakazaka anatona ny Elia amin'izay ny olona satria anareo sisany mahavita miantso an'ireny satria fa izay mihitsy ny fotoanany tao mahita aininy izy rehetra Jehosoa efa mandeha Elia amin'ny an'izao tontolo izao ho fantatry izao tontolo izao efa fa mandeha ny fahazavana mba ho hitany dado voninahitranao mandrakizay dada Mariava tora betsaka dada amin'ny anaran'i Jehosoa naovaka an'izany vavaka eto tany halleluia amen dia morazo antsika samy teny Jehosoa mampiarahantsika manaraka andeha veloma atao iara tongava mivavaka raha mpitso tongava mivavaka raha mpitso ho antsika rehetra eto Antananarivo sy ny manodidina izay maniry hamonjy fivoriam-bavaka zanaky ny avy-indrindra izay tarihany ambasadoran'i Jehosoa Ziadia Elia. Ny toerana misy ny fivoriam-bavaka zanaky ny avy-indrindra ary dia tia tapina Ambohidrapeto faritra Itos distrikana Tsimondrano misy azy. Ity ara ny toro lalana ho anao ataovy izay atongavanao eo amin'ny cité Itos eo amin'ny terminus ny bus 133 dia rehefa tonga eo ianao dia mizotra miakatra ny lalana Bave mandrapatonga eny amin'ny Siny Beandrano. Afaka mandray bajaja ihany koa ianao mandrapatonga eo amin'ny Siny Beandrano. Rehefa tonga eo amin'ny Siny Beandrano indray ianao dia mbola miakatra amin'ny lalana Bave amin'ny ankavian-dalana. Rehefa tonga ao tapiny ao ianao dia mahita trano miloko gris sy plaky misy soratra hoe fiangonan'i Iava Jehosoa ary Elia. Dia ao no misy ny fivoriam-bavaka zanaky ny avy-indrindra izay tarihany ambasadoran'i Jehosoa Ziadia Elia. Raha mila fanazavana fanampiny ary ianao dia afaka miantso mivantana ireto larana ireto: ny Orange 032 86 663 98 032 86 663 98 037 40 836 42 037 40 836 42. Ny IAS 034 75 936 00 034 75 936 00. Ny Airtel 033 46 852 11 033 46 852 11. Dia mirary soanao are ho tonga soa aty amin'ny lanitra ny lanitra. Ny voninahitro tsy homeko ny hafa. Kadmas, fety an'i Jehosoa. Tonga ny fotoana ankalazantsika ny anarana mitondra famonjena. Iava sy Jehosoa. Izay toriny ambasadoran'i Jehosoa Ziadia Elia. Nefa Jehosoa no diray na tsalova mamiara ny tsinja
yahosoa io a ilainy teny taminao hoe aza manota itsony aza manota itsony izay no afantaranao any Yahosoa ilay tena marina ka tsisy nilaza izany afa-tsy Yahosoa izay nitoriny ambasadeurany Yahosoa Zadia Elia Ireriany. Ny faefatra ny volana marsa ho avy zao ary dia fety be manetriketrika ety amin'ny fohy be ny fanjakany Yahosoa Ambondrapeto Antananarivo Madagasikara. ka ianao olombelona io tongava mankalaza sy manome voninahitra an'ilay nahary ianao Yayaba sy Yahosoa. Bye-bye Yala, bye-bye Ganesh, si Brahma, bye-bye Dawood Naruwanja Manchatizi, la Samya Mindelo Ami. Tongava daholo ary hiary fety amin'ny faefatra ny volana marsa ho avy zao. Aza dinoa. La Marsa 2026 no farany fisoratana anarana ny Batisy atao amin'ny fanjakany Yahosoa. 8 mars no anatanterahana ny Batisy. Batisa farany eto Madagasikara io ka aza mianany ianao izay te hamonjy ny fanahinao. Koa miazaka zahangana fa io ny famonjena farany ho amin'ny Malagasy sao anenina. Le raha Yahosoa mandigny zay avianao iaretanay fa kely sisa Yahosoa. Lalantsarotsan lalovako peno fandrikany lalako o ampy uzao Yahosoa mba tsisy arombakay eo an-tananao. Lalantsarotsan lalovako peno fandrikany lalako o ampy
Matatano re iaho soa tsy mahavita tena raha tsy ho ianao ondry kely ampovony ambody za iaho soa hitananao no tiako mba hitondra hitaridalana ho any fanao tsara afinao iaho soa ao amina azarine iaho soa azarine faverifana izao le tsara afina ao aminao fatolapiereny fana izao le tsara afina ao aminao toloro tanana fatomorany lala iaho soa lera nalatsaka ho ayaho soa tsy mba ataoko verymaina izany fa iady mavizaovo ny naiky ny anaranao fitiavako anao tsy mba teriterena fa fitiavana vokatry ny fo nizanizam-panaratsiany izao ankato azarine iaho soa azarine faverifana izao le tsara afina ao aminao fatolapiereny fana izao le tsara afina ao aminao toloro tanana fatomorany lala iaho soa azarine iaho soa azarine faverifana izao le tsara afina ao aminao fatolapiereny fana izao le tsara afina ao aminao tanana fatomorany lala iaho soa azarine iaho soa ery fitiavana fahamasinana lay radio tsy manaparo tsy manaparo tsy manaparo iava Yahosoa TV ery fitiavana fahamasinana
miavaka fiananiray tsy misy tomiko tonga lafatra tena sambatranao tena tretrikao tonga olombavao andovan'ilanitra ny faniry ho tonga ralaiko ho tena namana pirala sakaizany ahosoa ny fifaly ho tonga ralaiko ho tena namana pirala sakaizany ahosoa metezanao anio mba ho isany zanany atsotrany aminao karaisony tanany fa efa ely izy no niandry anao efa niandrela tao amponao koa raisy izy anio de ho voavonjanao fa efa ely izy no niandry anao efa niandrela tao amponao koa raisy izy anio de ho voavonjanao fiananiray tena miavaka fiananiray tsy misy tomiko tonga lafatra tena sambatranao tena tretrikao tonga olombavao andovan'ilanitra ny faniry ho tonga ralaiko ho tena namana pirala sakaizany ahosoa ny fifaly ho tonga ralaiko ho tena namana pirala sakaizany ahosoa metezanao anio mba ho isany zanany atsotrany aminao karaisony tanany fa efa ely izy no niandry anao efa niandrela tao amponao koa raisy izy anio de ho voavonjanao fa efa ely izy no niandry anao efa niandrela tao amponao koa raisy izy anio de ho voavonjanao Il est temps d'aller plus vite maintenant car le temps presse.
terminer ce qu'on doit faire car c'est la fin. Il faut prêcher au monde entier la vérité, que le salut qui enlève du péché est déjà là. Et il faut faire vite, qu'est-ce qui vous retient? Il n'y a plus rien d'intéressant à faire sur cette terre. Les bonnes choses ici ont toujours une fin. Il est donc temps de prendre une décision ferme, car Yahushua t'invite à faire partie de la vie éternelle vers une joie sans fin. Fais au revoir à ta famille, tes amis et tes proches. Il n'y a seulement que Yahushua maintenant qui compte. Préparons-nous à l'accueillir car il va bientôt venir. Venir nous prendre et va aussi montrer de sa grandeur, de sa splendeur et de sa divinité. Il vaincra tous ses ennemis sans montrer aucune pitié, car le temps est venu de montrer aux yeux du monde entier qui est le puissant, qui est l'unique, qui est le vrai Fils de Dieu. Fais au revoir à ta famille, tes amis et tes proches. Il n'y a seulement que Yahushua maintenant qui compte. Préparons-nous à l'accueillir car il va bientôt venir. Venir nous prendre et va aussi montrer de sa grandeur, de sa splendeur et de sa divinité. Il vaincra tous ses ennemis sans montrer aucune pitié, car le temps est venu de montrer aux yeux du monde entier qui est le puissant, qui est l'unique, qui est le vrai Fils de Dieu. Et il faut faire vite, qu'est-ce qui vous retient? Il n'y a plus rien d'intéressant à faire sur cette terre. Les bonnes choses ici ont toujours une fin. Il est donc temps de prendre une décision ferme, car Yahushua t'invite à faire partie de la vie éternelle vers une joie sans fin. Car Yahushua t'invite à faire partie de la vie éternelle vers une joie sans fin. Fijenana makuchka nandesanano Tadayava Fijenana makuchka nandesanano Yahushua Ano veloma ititanity sy ny malagasy tonga sonareo tonga sonareo Favolombelony izahay fefapolo taony izahay nanaova ny ambassadeur anao ny asa teto hoaninay Misaotra misaotre Misaotra misaotre Misaotra anao Yahushua fa voavondry ny fanahy Misaotra misaotre misaotre Ngaranao toko zahay malagasy tamin'ny famonjena vitanao ny fanahy Ny hazavana nataonao fantatra Namirenany indray Anarany Yahushua Famonjena lehibe Famonjena lehibe Misaotra misaotre Misaotra misaotre Misaotra anao Yahushua fa voavondry ny fanahy Misaotra misaotre misaotre Tonga soa Tadayava sy Yahushua Itsenanareo mianaka zay amin'ny 8 mars 2026 ho avy zao Ampifaliny am'ravoravony miaraka amin'ny ambassadeur amin'ny Yahushua Tonga soa nareo Tonga soa ty aminay Tonga soa nareo
maso ety aminay ety aminay misaotra misaotry misaotra misaotry misaotranao iaho soa fampivondry ny fanahy misaotra misaotry misaotry Taingina VSC taingina VSC mifandrombandrombaka mandrombandrombaka samia mandeha amin'ny lalately azo antoka tsy ovety iala ny lalana migodana misy fandriky ny satana samia mandeha amin'ny lalately azo antoka tsy ovety iala ny lalana migodana misy fandriky ny satana atio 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 ati mande taingina VSC taingina VSC fandrombandrombaka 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 misy ny mpitary tafika Elias etia pitary kasady mpananatra izy no miambina ny fana misy ny pitary tafika Elias etia pitary kasady mpananatra izy no miambina ny fana atio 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 ati mande taingina VSC taingina VSC fandrombandrombaka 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 jereo tsara ny soratra faza mba mitsoratsoraka hery fitiavana famasinana imbavahady izay idirana jereo tsara ny soratra faza mba mitsoratsoraka hery fitiavana famasinana imbavahady izay idirana atio atio